mazantsika ny mitadiny tsaratsara kokoa hatrany totiana andramana avokoa izay hitany maso indrindra eo amin'ny lafiny fitiavana. Olana mateti-pitranga amin'izao fotoana izao izany fitiavana izany. Mety ho gaga ianao raha somary nanova aingam-panany mpanoratra, raha somary ndrona bebe koa amin'izany fitiavana izany ny asa sorany amin'ity alina ity. Tsy zavatra noforonina na lovantsofina no hoeninao ato fa miseho amin'ny fiainantsika andavanandro. Nanitona manokana azy ny tononkalo nosoratan'ilay mpanoratra malaza antsoina hoe Georges Andriamanantena na Irado. Voarakitra ao anatin'ilay boky nosoratany hoe Dinitra ka nampitondray ny lohateny hoe Afatra. Tononkalo azo hitarafana ny fijaliany sy ny fangirofirian'ny olona iray. Maratra ampity noho ny fanososian'ilay olontiany fitiavany. Rado na dia efa lasa vovoka azy izy dia maro amintsika no tia sy mankafy ny asa sorany, indrindra ireo vokatry ny dinitry ny asa sorany. Anisan'izany i Simone Menjanahary. Ka ity tantara nampitondraina ny lohateny hoe Dinitra ity dia noratoviny sy nalaina ary notarafina tamin'ilay tononkalo nosoratan'ny Rado hoe Afatra. Sy natao indrindra ihany koa ho fahatserovana azy amin'ireo asa soa maro vitany ho an'ny tanindrazana. Koa dia mahafaly anay eto amin'ny radio feony mania indray ary manolotra tantara vaovao ho antsika mpieno amin'izao alina izao ka nampitondraina ny lohateny hoe Dinitra. Sanganasany Simon Menjanahary. Angeline Anjary Antitra miaraka amin'ny naina sy ny mpanoratra no anome aina ny tantara. Nananta amin'ny filalaovana ho azy. Nandray feo naina Rakotondranaivo, tompona andraikitra sy nanatotosa Simon Menjanahary. Tena mahatsiaro reraka ny saiko izany marina. Aleo aloha ajanonkonay tia manoratra ity nefa ohatran'ny mbola mba tia kotrisana kely ihany sa ho veretina ny santimako. Ny andro koa moa mbola amin'ny 4 tolakandro. Aleo rangavo toisako. Aleo aloha jereko izany olona mandondolo izany izy ary izany sa ve mety ho ilisy aleo aloha jereko tena mialy marina. Mialy Ie, za tokoa manao ny Rado. Izao hitanao mbola salama tsara zao ka mantsoa aloha aiza ve dia eto ambaravarana fotsiny ianao no apresahako. Eny androzy tokoa moa zaniko. Ao dia mipetrapetrary mialy inona no arosoko anao? Inona no tokony arosinao amin'izao salasalam-potoana izao fa oka ho amin'izao ihany sady zany koa ny diko aty aminao fa manina dia mba mamangy. Tsy mety zany fandraso aloha angala ranom-boankazo ho antsika senao aiza ve dia vahiny tonga mamangy ohatran'izao dia tsy mba horisonana dia rano mangisy fotsiny azy. Eny raha izay no mahafinaritra anao milamindamina ane izany tokantranonao izany Rado Tsy mahatamana hono raha ohatra ka misaritaka ny trano sady efa mba nanindro mandry ihany koa ngamba izao fahatongavanao izao ry mialy aiza kosa ity aloha ny zioanao ry mialy dia tsinotsinona misaotra ka ahoana mialy azoko fantarina ve zao ny ataonao amin'izao fotoana izao? Ela izay tsy niaona an'izay angamba 3 taona zay raha tsy diso aho ilay izaho niantsa tononkalo farany teny faravotra no nifankahitantsika farany dia izao indray. Ie, tadidiko tokoa iny. Tamin'iny mantsy no nilazanao fa amoaka boky ianao. Dia nanahoana tokoa efa tafavoaka ve le izy? Efa vita ka, efa lany daholo azako. Dia tsy mba nametrahanao mihitsy izany Efa nataoko tsara tahireo no anao aza matahotra ianao. Misaotra amin'ny tsy fanadinoana Tsy misy tokony isaorana izany ry mialy na izao famankinao azao aza ve dia tokony anadinoko anao fa inona tokoa aloha izao no fianarana ataony mialy sa efa tsy mianatra intsony? Mbola mianatra fa manao siansa marine. Dia mazava izany fa notoliary ianao no mianatra? Ie, fa na izany aza dia mandalina ny taranja malagasy koa. Tiako loatra mantsy ry Rado ny mandinika ny tenintsika, indrindra ny vakoka entiny sy ny hanitra mampiavaka azy isaky ny faritra maro misy eto amintsika. Tsara izany rehefa mahatsapy izany ny tanora ataonao ry mialy. Ny mampalahelo dia toa lasa zatra loatra andro teny sy fomba avy any ivelantsika ireny teny hargo ireny moa dia efa tsy teneny intsony sy ny varianana amin'ny teny gasy teny frantsay. Fa avadiko aloha ny resaka nanahoana ihany tantarana Rosilisy ary mba aiza izy izao? Tokoa moa niara-nianatra na Rosilisy io? Ie, adinonao anga izay rovavim-pandeha ety aminao taloha ireny rehefa avy mirava mianatra? Eny tsaroko tokoa ireny
manahirana be ny mikasika ny tantaranay ry miala. Fa nga zany nareo ny saraka ve sa tsy tafaraka mihitsy? Tafaraka tokoa zay e. Saingy be ny olana sy ny manahirana. Hitanao ihany reny fetikilesy reny. Tena tsy mazava amiko mihitsy a. Miaraka sy mifankaty tokoa zay ry miala. Zany ve? Hatram'ireny niaranareo roa teto reny. Saingy manahirana ny mieritreritra azy. Fa oviana moa ianao no miverina mamonjy ny fianaranao indray? Nahazo fialan-tsasatra kely zay dia mbola manana fotoana lavalava hijanona eto an-tanàna ary. Ay, ka aleo ary aloha tsy dia hitantara fa aoka ianao no ahita sy atsapa dia ho hitanao ny mariny. Hafa be ny izany fomba firesaka izany Rado hoe fa misy olana ve? Zao e, araho aloha ny teniko a dia ho hitanao selikely eny ihany izy. Eny ary fa tsy aneranao ary mbola tsy sitraka ao ny ilaza amiko izay antony. Avelao amin'izay ary aloha andefa ianao koa tia mbola manoratra ka... Iza kosa ary dia andesady ve ianao e? So lasa eo indray nengam-panahinao e. Amin'ny manaraka indray mamangy sady mba tia hita azy koa anie ay. Fa zao ary aloha e, alohan'ny andehananao a dia omeko anao aloha ty boky natokako anao ty. Andrafy falaky vetivety a. Ity. Ao e, Dinitra. Zay no tsara kosa ny anarana nomena azy a. Azonao hazavaina ve ny natonga ny anarana hoe Dinitra? Eny e, azoko hazavaina aminao ihany ny antony nefa vaky io aloha ny ao anatiny a dia ho hazavaiko aminao aoriana sady taoko ianao mbola hijanona maritraritra e. Eny ary ka okary aloha andeha amin'izay fa ny androko efa mandroso hariva e. Eny ary moa fa dia mbola mamerina ny fisaorana amin'ny famanginao ihany ry miala. Dia mbola veriko ihany koa hoe tsy misy fisaorana e. Eny ary e. Ianao aza ny tena isaorako afaka nandray ihany efa mbola miasa sady nahazo fanomezana tsara be a. Dia veloma koa any amin'ny lisy any e. Eny ary ao fa tokako any amin'izay fa aza matavitra ianao. Veloma ary Rado e, amin'ny manaraka indray. Veloma mialy dia miantso ny fiverenanao indray a. Eny ary e. Nefa raha ny fiverako azy dia miaraka tsara ry zareo. Oay, tsy lisy ve iny anaty fiara iny? Jereo fa manara-maso avy eo amin'ny rétroviseur le chauffeur. Tena izy mihitsy iny ka. Ary mbola tsy volovolon'ody mihitsy izany raha izao fahitako azy zao. Fa izy ary ny miaraka amin'iny. Sa ve dia izao ny tiany Rado lazaina amiko hoe aleo aloha tsy avy dia eritreritra be hoe manao sipafa izy. Izany mantsy ny manahirana amin'izao fotoana izaoko. Raha vao misy bandina olona hafa miaraka aminao dia efa hiverina hoe sipa daholo izany. Nefa raha ny fahitako an'il'izy teo somary hafahafa ihany. Aleo ny lalana no tohizana fa avy aloha izany ho any fa ny andro koa tia efa mandroso hariva ihany. Tsy ho hita eo ihany ve ny toyny. Barea, fa aiza isika no andeha? Any amin'ny toerana mahazatra e. Ka mbola miandry antsika anie Noro e. Efa natsoko izy ka. Izy ary io efa miandry antsika io. Ay, ianao izany. Tena tsy azo adoloana mihitsy ny olona toa azy. Nga vita ny sinema rehetra raha tsy misy mpanampy. Marina izany. Fa andraso aloha resaka kely amin'ity bandy ity dia avy eo vonjeko eny izy. Ka haingakaingana ary e. Manahoana ndriry Noro? Manahoana ary mitady ho ela mihitsy nareo a. Grave be ny erikala fa tena mifanena tamin'ny miala izay sy bary. Fa inona koa ary ty? Taiza izany? Avy naka tany ampiasany bary dia nandalo amin'iny lalana nisy anay iny fa mbola nisy zavatra momba ny asany koa nandalovanay tany. Ka inona ozy izy ndry fa mifanena tamin'ny miala ange izay tany? Fa ahoana ho ahy e? Fa ngamo tonga eto izy? Tsy tena izy mihitsy izay hitako izay ka. Amin'izay koa mbola narahany maso ery izay rehefa nijereko teo amin'ny rétroviseur ki izy. Enjana indray izany a. Za aloha dia tsy te ahita e. Za koa anaiky mba mandinika ihany amin'ity zavatra ataondry ity e. So dia tsy mety aky izany a. Ahoana indray a. Dia mbola tsy latsapaka loatra amin'ny fitiavandry amin'ny bary. Tena marina e. Ndry ve lasa dala sa efa mitapy mihitsy e. Tsy azoko mihitsy azy ndry atao a. Ka mijery ny fitiavany Rado andrisy ny fahatsorana ane a dia ohatrany izao a. Rehefa malahelo azy ndry dia mandehana miteny any amin'ny any. Aiza kosa e. Raha mifazoko an'izany ny zavatra tenendry izany anie dia ndry mihitsy tsy maintsy hampalala azy an'izao zavatra izao ndray andro any. Ina ary tia mikorapaka ity e. Mba fanahina fotsiny ngeny ahy. Izao ry Noro a.
Mbola tsy misy alony zasa dia aleo manao izay azo atao. Rehefa tonga eo anie io dia raha tanteraka ny forme sy ny constitution andry. Manandrana aloha zao kiny mety aizy indrino ahita bandy afaka mampirevy ohatr'izao. Oka aloha izy efa ino koa ny andria. Andao amin'izay antsika andefa tary. Ianao koa be resaka amin'ireny namanao reniko nefa ny andro miariva ihany. Oay, manao ny noro. Ela tsy tazana. Eo foana fa nareo ny tsy tazana e. Ahoandray zany nareo ny fanena tamin'ny aly zany? Mbola tsy fantany akiny. Fa pitsokiny ve zany? Aleo izy anaraka raha maharaka ny bandy. Fa aloha ataovy ny komandinareo fa aza mivaky lohan'izany. Atao labiera sa Castel sa Markovitch ny andry? Ny aloha Castel. Ny aly tsy ataovy labiera. Aleo ary ny atsika sindry atao mitovy. Ie. Mba anaterokely labiera 4 sy Castel roa ny azafady. Dia atao glacé sa... Aleo le tsy atao glacé. Dia asio tsaky akoho endasina anakeniny. Aza atao ela be dia ahoana kirinoro dia tsisy nininy. Ela tsy teto dia niantso Alisy aho hoe aleo mba asiana revirevy kely androany fa mahatsiaro azy ako. Mahamanina mihitsy ane ty seriko ty raha vaolaozana kely maharitraritra So dia tamana any am-pandehanana any nareoko. Tsy mahazo antsika izany. Rehefa Lisy dia Lisy any. Za moa serio. Marina kosa ny noro iza mahita izay ataonao any velany any. Tsy mahazo antsika ho azy zany. Ao sotrolona bera fa tsy mitombony zaniko. Ao ary dia samy mazotoa. Aleo koa mba mifandondombera kely fa eny izay tsy mifankahitsay sa ahoana. Dia ao aky raisy ny tsakry noro soa ihany aloha fa nisy andry dia mba ohatry ny takon'izany ny fiarahana sy Lisy Ka inona fotsiny ary ny mahampinamana raha tsy fanampy amin'ny toy izao sa ahoana kiry Lisy? Marina mihitsy izany ronoro dia efa homano izay mivaly teny indry raha tratra ny rato ny fiarahana Rosibary. Tsy taitra indry fa enoko fotsiny izy raha mikitrakitra ny endrato angaika izany foana mitabataba eo dia rehefa afaka ny fony sy ny maharary azy dia mijanona dia mitohy indray ny fiarahana. Fa mahery ihany aloha indry tena manaiky ny fahaizandry manafina ny fiarahana Rosibary mihitsy Ajanony ny andra nga zany bitsibitsikinareo zany fa toy izy ny revy eny tokoa Feleo mbola ampiny ty revy ty sa ahoana ry Lisy alefasy fa tsy misy mamaika eo izany rato izany afaka tsy mahita matory any aminy androany. Dia miaraka izany sika dia matory any amindry tsy olana aloha izany raha ny amiko fa ny any aminareo no asa zany libra foana milaira nga zany avy dia atao katro-do fotsiny izao sady ohatrany tsy reveko koa neny nataony tamiko androany izay zany dia aleo raha nga miala ilana any aminao manala azy oke ary fa zao na dia zany aza tsy mahazo miditra sy tonga alohany amiko ianao fa so misy mahita ny idiranao ako anahirana dia miala vomaraina koa nefa koa zany iaretako fa aleo aloha asiana binina ihany mba hanalantsika ny alina hoentina mody any an-tanàna fa zao aloha tsy aleo ve mipaham'izay fa efa alina koa neny andro ohatra misy fonina maneno fa nareo ve mamy tsy maheno an'izany telefona izany ahitiko moa maneno ny telefonako ohatra io fa miantony indry raisiko allo mbola mivory kely izay ohatra ny tsy afaka atory any le tsy andro any ka mbola tsy fantatra mihitsy anie hoe amin'ny firy izay no miravy mikasika ny asanay re mbola ato daholo ange izay rehetrarehetra ao fa omeko anao noro zay ty ina ary nidirako amin'izany izay le tsy farapitsa mandalo dia bisoela tena manadiady be kely ry saika tsy nahita avaly azy mihitsy teo aferanareo zany ary andao amin'izay fa ely aterinareo roa any an-trano aloha andao ary fatary fa honao fa izy le olona ny antso anao teo ry Lisy zokinay le tsiny nanontany afotsiny izy hoe zany io andao andeha fa alina ny andro sady mbola anatitra ny noro koa ngesika andao amin'izay ary mipetrapetra letsy dia mitsotsory etsy ambony kanape etsy aloha fa zahay karakara sakafo atsika sy elavetivety tsy misy antony tokony atahorany lahato fa zaho tompotrano ato eny fa honao dia nao rery zany no mipetraka ato fa izy andreny hoe veriny lafa ho namako ato asako
tovavy amin'ny forme be toy izao ve dia Zany, avelan'ny zalahy hipetrapetraka fotsiny? Tsy azoko mihitsy koa izay tianao hatongavany. Avy aloha aloha izahay karakara fa rehefa avy eo sika miresaka sady mba manala azy koa. Fa hono ahy dia ahoana aloha raha misy olona miditra tampoka eoko? Tsy misy afaka miditra tsony eo e. Efa midy ihany koa ny vavahady. Izay sy ny tompontrano ihany mantsy no mipetraka ato dia rehefa hitany hoe tonga dia tonga dia idiny ny vavahady. Milay kosa izany a. Fa ataovy malaky ary aloha ny kaly fa maika hanala azy sika e. Eny e kiseria, Aza ela. Tsy ela ho a. Fa tsy mialy ve ry tazako ry? Tena izy io. Ary lasa ohatry metimety izy izany a. Aleo rangahy tonga dia anatonako eny dia ho hitako eo izay ho lazainy raha nahita lisy bary niaraka izany tokoa izy na tsia. Oay, Noro marina. Manahoana kindry a? Zao salama tsara izao ki fa ndry manahoana? Toy izany koa kia. Salama tsara. Ay ve ndry tonga e? Hely izany a. Manana ny toerana nahabe sy nareo namana dia mba mamangy. Tsara ki izany a. Ary tena lasa netinety be ngendry izany. Aiza kosa kia. Nareo izao no hita hoe mivoatra manaraka ny toetrandroko. Za dia izao tsotsotra hitandry izao ihany. Ka inona kiny vaovao izay elaela tsy niaona an'izay a? Ary tonga viana moa ndry io e? Vao roa andro aky izay no nahatongavako a. Dia hitanareo namana dia mamangy araka ny voalazako teo e. Ary andeha ho aiza aloha ndry izany e? Ary hono a tsy boky dindra ve ty amindry ity? Fa taiza kiny nahazoandry anito boky ito a? Ao hoe mba jereko? Rado akiny nanome aniny a. Rado? Fa efa nifankahita anganareo? Ie. Vao tonga dia nandalo tany aminy. Dia tia ny sakafo narosony a. Ary ataoko mamay ilay radon-dozy iny raha mihaona amiko. Fa maninona koa ary izy nataondry mamay e? Zay ve ki mba nanotrina azy tamin'iny lanonana namoahana an'ity boky ity iny dia tsy mba nahazo akory. Ndry anefa ity vao tonga dia omeny. Dia izay indray aloha tsy fantatro e. Narozy lisy ve ki olona mpinamana be ohatrin'io dia indrindray ny tsy ahazo fa ndry koa mba mampiresaka eo. Ok. Aleo a tsy teny tsony. Tsy mitovy koa tsiny sika sindreo anatrehan'ny rado ka izany nanomezany andry. Tsy azoko izay dikan'izany tenindry izany. Avy aloha koa izany ho any fa tsy dia maninona koa na dia tsy nahazo ary ahy e. Ary mba aiza aloha lisy e. Toa tsy mety ho hitako mihitsy iziko. Ndry ve ki nandalo tany amin'ny rado dia tsy nahita azy a? Tany tokoa fa tsy nahita azy ka. Ny tsy fantatro dia mety diso fijery ve asa. Fa ahoana ki? Hitako niaraka tamina fiara kely iny izy maly hariva. Za avy any amin'ny rado izay. Nataoko hoe ody izy nefa toa nandalo fotsiny ny trano zareo. Zay ary fa tena marina tokoa fa hitany izy roa. Ary toa lasa variana be indrindra izany e. Mandinika an'izany fiara hitandry izany a dia lasa saina hoe sao disy ilay bandy miaraka amiko izany. Ny fanao fotoana mantsy izay telo dao maly hariva e. Nefa ahoana kia? Nefa tsy tafahoana e. Mba hafahafa koa izany a. Na za koa aza ki mba gaga fa ho aiza aloha ndry izao e. Tsy misy atao a dia ndeha ho any amin'ny rado. Nasainy nijereko mantsy ity boky ity dia nasainy manao tsikera amin'ny fanatsarana tokony ataony. Ay. Fa toa hoe mbola misy boky hafa avoakan'izany atoatoko. Tsara izany. Andao ary aloha hisaraka fa za koa mbola maika amin'ny onjy asako. Dia manantenany mbola iaona mandra-pandeha-ndry a. Sady mbola somary lavalava koa ny andro fialan-tsasatro. Dia velomaka any amin'ny lisy rehefa mihaona nareo sao dia tsy hitako any amin'ny rado indray iziko. Ok ary. Bay ndry. Eny ary kia. Aleo mihitsy avy dia atsoika ala ratsy iny fa. Allo? Aiza ndry izao? Mbola miomana fa ahoana e? Efa lasa ve bary? Fa inona koa ary ity? Efa tamin'ny firy izy ny lasy? Fa misy inona? Ka nifankahita tamin'ny mialy tokoa dia lazainy fa tena nahitandry ony izy. Fa ny tena comble dia tazany nareo niaraka ao maly a. Fa inona koa no tiany lazaina amin'izany e? Tsy hoe ne inona ny tiany lazaina amin'izany fa mba miteny fotsiny kosa izy ny nahatazanany andry e. Ka fantany ve hono bary? Indray aloha ny tsy arany e. Fa izao milaza andeha ho any amin'ny rado ane izy e. Amin'ny firy hony aky? Lasa any izy izao izay nisaraka izao ka. Avelao izy andeha any fa tsy misy olana koa izany. Sika nga mbola voafehiny amin'izany. Mila manala azy koa izao ny sipa e.
mbola manandrak'andrana aloha fa mba ahitana an'izay tena matsiro efa ho lasa dala mihitsy ndry ity ka. Zay fa rehefa avy eo kimiona aza mikoropaka amin'izany ndry fa tsy makaizo anatrehantsika izany rato izany. Aty amintsika anie ny lakile ny fitiavany. Zay fa aleo ahiomana sao tary. Mandroso fa tsy midy io e. Manao Rado? Mialy. Izao salama tsara hitanao zao aka. Fangatsy ao lisy no ianao no mampirina ty trano ty. Efa asa mahazatra sy asa mahafinaritra any eny mampiry tano ry mialy e. Ka tsy zany kosa anie ny valy tena andrasako aminao na de asa tianao azy zao e. Fa tsy ao ve ho alisy e? Tsy ao izy e. Zany hoe tsy nodita ty zany izy maly ariva. Tena izay mihitsy no marina ka. Fa ahoana ry mialy? Tena misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ny mikasika ty fiarahanareo sy lisy ty Rado. De mbola tsy ahita azy indray zany andro amiko. Ahita ry foana ianao e. Fa tsy maintsy tonga eo izy amin'ny atoandro. Fa nanahoana aloha ny fahitany mialy an'le boky e. Efa nijereny mialy ve? Ie, efa nijereko de efa nisy ny vakiko ihany koa. Fa zaho aloha e. Ento aty aloha tiako fafa ty amafako azy fa tsy mety amiko ny mahita anao mamafatrano ka. Sao manahirana anao kosa zany ry mialy a? Tsy misy tokony anahirana zany raha amiko. Fa ento aty re, sao mbola misy zavatra hafa tokony ataonao? Inona koa moa ny mbola tokony ataoko ry mialy fa de manomana ny famoahako ny boky manaraka fotsiny aho e. Ary raha sy de anahirana anao ary ao ianao zany sady mamafatrano fa za kosa hanomana gody kely ho atsisasianao rehefa avy eo a. Aza de misahirana loatra moa e. Ho vitanao foana ve ny toy izao isaky ny mamangy anao aty a? Sary ko aza mba hamangy asy andala ty foana ianao ry mialy. Mba hafahako milaza sy mizara an'izay tiako zaraina e. Izay tsy voazarako amin'lisy. Tsy mazava amiko mihitsy anie zany e. Sady avy aloha koa moa aloha zany tsy hazava aminao e. Fa manaraka ve tsy hazava aminao ihany. Fa aleo aloha ijanona tiako fafaty. Andao tsika asianao hoe tsy vilaneso fa somary mankatsika ihany koa ny andro de entsika mihinana ny tiako tety sady mba maka masoandro kely e. Ndao ariko. Sady efa te hametra-panontaniana aminao mikasika an'ity boky ty koa anie ahy. Tena tiako izy ty a. Aza malahelo ianao papona maly an'izay fanontanianao ahy. Andao ary tsika aloha. Eto ambony seza tsika no mipetraka de sady mihinana tsika no miresaka de ahoana aloha ny fahitanao an'ilay boky ary? Tsy de manana fanamariana omena amin'ny mpanoratra aloha e. Fa ny tena nanaitra voalohany aloha de ny antony nanomezanao ny anaran'ny boky hoe Dinitra. Tsy ratsy kosa aloha le izy e. Fantatry mialy ve anefa aloha ny antsoina hoe Dinitra? Eny e. Ny Dinitra ve tsy azo adika malalaka hoe atsembohana? Izany hoe azonao azafaina bebe kokoa amiko ve zany ny antony mahatonga ny olona anankiray a ivoadinitra na ho tsemboka? Ohatra hoe miazakazaka na miasa mafy. Izany hoe ny Dinitra koa mitory fa efa betsaka ny asa na ny zavatra nataon'le olona ka famantarana ho azy fa efa manakaiky ny fahavizanany. Marina daholo zany volazanao zany. Fa amiko ny tena antony nandraisako azy a de ho dinidinesaka nataoko teo amin'ny fiainana. Dinitry ny fikarohana nataoko hatramin'izay. Dinitry ny asa soratra nataoko izay nampitorevaka matetika. Fa dinitry ny sonitoaviko tamin'ireo ray aman-dreniko ihany koa. Dinitry ny fikelezako aina mikaroka ny ho tsaratsara kokoa hatrany. Mety ho dinitry ny faharesako ihany koa anefa. Na de dinitry ny fandeferana tsy mitsahatra mitombo ato anatiko e. Ny amin'ny tianako azy angamba ry miala de ny hoe dinitry ny ezaka nataoko hatramin'izay ty boky ty. Mba tiako hivaingana sy ho azo hotsapahitanana sy ireo izay hankafy azy zany dinitra zany. Satria ny Dinitra ho an'ireo olon-tsotra de rano maloto mivoaka amin'ny masokodiny. Ka mirotsaka manaraka ny tavany ary de manamanto ny tany izay rarany. Zany indrindra. Matetika de ireo olona mampiasa herim-batana mafy toy ny asa tany ny tsemboka ka mivoadinitra. Fa ny tohana ny tohanay kosa angamba ry mialy a izay tsy de mampiasa hery fa heverina ho tony mora sy tsy de misy dikany loatra ny asa soratra na ny manoratra toy izao nefa jorotro aminao fa ho an'ireo mpiasa tany raha sendra reraka izy vokatry ny asa mafy izay nataony de na izy misotro toaka na le hoe rano mahery kely na misotro kafe de misintry zany avy zanany zany. Fa ho anay mpanao asa soratra kosa
to avy zanana takonila raha misy asa soratra tiana atao nefa tsy tody hatramin'ny farany mitarika tsy fahitana tory zany ary de tsy mifidy oray foazana mihitsy zany fa isak'izay tonga ao an-tsaina ny toniny de mifo manoratra na de andalana raina rofotsiny azy zany zay vao tena tsapako no natonga ny safidinao anome azy ny anarana hoe dinitra tsy takatry ny olona tsy de mandinika aloha na tsy liana amin'ny asa soratra ireo hitanao voarakitra ao anatin'ireo ry mialy no dinitra nivoaka tamiko sambatra rato sambatra eny rehefa tsapan'ny olona ny lanja sy ny hafatra tiany dinitra ty ampitaina de mahatsiaro ampampasambalana tokoa fa inona aloha no azony mialy lazaina amiko amin'ireo asa voarakitra ato betsaka saingy mbola verikodinena andre mandeha satria zay vao azoko ny dikany hoe dinitra eny ary vakio tsara ary de amanaraka ianao milaza zay tokony horesanao amiko aza diny fa anampy betsaka amin'ny diny latykotratrarina amin'ny famoako an'le boky faharoa ny tsikera omenao na ny solo-kevitra omenao rado efa lasa be ny fotoana tena variana be teto sikako aleo aloha ilozako amin'izay ianao ka eny ary afaka mijanona misakafo any ianao ry mialy aleo zokony ny anariana re inona ary ty sady mbola misy zavatra vonjeko koa ane amin'ny roa tsy de mba fombako loatra moa ny mandresy lahatra olona anaraka ny hevitra ry mialy rehefa hitanao ary aloha fa zay no mety de tsy maninona ao fa mandefitra ary ahy fa malahelo anga ianao no miteny an'izany rado tsy de zany loatra eny ary ekeko fa mety misy tokoa zay saingy raha mbola azoko atao aloha no mandefitra de manaiky ahy na de hitanao ary ave fa marina ny ianao zany mihitsy no hitako fa mety malahelo zany ianao ao fa tsy maninona fa tsy malahelo ahy ao fa manaraka mbola ho betsaka sady tsy lisy va io najanony fiara io ay zany ry mialy tena io le fiara hitako ny rahany lisy moaly ka tsy andry azy indray zany ianao le fa tia hita azy aleo ary hijanona iandry azy ahy eno azy sady efa iny iziko ary tena imialy io miresaka amin'ny ratsy io aza hitako be resaka taty ndraiky ala ratsy io efa hatry ny omaly ve kino nijerenandrita ty de zao ndry vao hitako manahoana aloha mialy tonga sondry misaotra kia ny fiarabana ve ky mbola tsy vita de fa manahoana ela seria biso kiseria efa saika andeha mihitsy any izy io no nahitanao najanony ny fiara teo iny de nasaiko ny janony be loatra kiny asa de miala tsiny fa tsy tafody aho omaly zaho aza de mba nampanatitra ny mpiara-miasa aminay iny de zao de ahoana ky tonga vindry io zao roa andro aky izay natongavako ay kosa vao vety de vao tonga de mba narosy ratony mba tiako tsy diana voalohany nefa tsy tamondriko ka mba efa ndrosoana zavatra velo letsy mivahintsika andao aky mandrosoa mbola reo hitandrireo mihitsy aza amin'ny fitaovana avy ny sakafoananaiko mbola teo mpapirimana trano mihitsy any any tonga izy de izy aza ny nampirina ny tranotsikako oadray tena afabaraka-ndrika izay tsy hitako zay mahafabaraka anareo amin'izanyko trandriana ety raha n'olo-kafa de tsy nanao zany marina tokoa izany avelako aloha ary nareo roa fa aleo ajery ny sakafo de mijanona amin'ny sakafo aty zany aloha anao ry mialy mijanona izy ry rato fa ho aiza mity andro efa toandro be ty ary ao ary fa hijanona de inona ky vaovao ela be tsy nionana zay ry mialy inona zao ny ataondry inona moa aky fa de mbola manao fianarana nareo aza ty efa miasako sady metimety mihitsy aiza kosa kia aiza moa zany de hoe metimety fa mba manao zay mahafinaritra ny saina fotsiny ndry aza jereo tena mahafatifaty kely mihitsy de ahoana aiza ramse ny hoe ramse aloha mbola tsy misy fa ny sipasipa any izy fa ahoana ky sao de mba ho tara depart eo ary ndrity tsy mahamaika aky zany fa leo aloha stable tsara ny situationko vao miditra amin'izany grave ane ny fiainany mitady ho be calcul angendry izany sao de ho diso eo amin'ny farany tsy be calcul fa mandinika ny fiainana kehitriny de aleo aloha lamina tsara ary mba manahoana ny anareo sy rado ay de tafaraka ihany nareo roa ka inona ary moa azo atao manoloana ny fitiavana fa zay no hita fanety de nizorana kia de mba nakaiza ary Jules efa dilany ny ela sy ny ela aky izany Jules ndry izany ry mialy sady tsy alehany koa nefa be vava najany koa fa mahasositry arado
Rado, inona ny tindry lazaina mikasika azy? Rado to olona tsotra tsy dia be fihetsiketsehana ny fahitako azy. Tsy misotro, tsy dia mba hitako mamonjy ireny toeram-pisotroany reniko. Dia maninona nefa? Tena mifanohitra amin'ny toetrandry sy ny zavatra tiandry, nefa dia ny rahandry. Marina aloha izany nefa ange izany toetran'izany mihitsy ny tena nitiavako azy. Fa ny olana aminy dia mitady ho saro-piaro loatra izy. Vao manao fitafy somary mampiseho vatana ianao dia efa mahazo moral. Ny telefaonina tsy sasatry ny maneno manontany hoe aiza Izany ve aky? Ndraindraiky dia makivy mihitsy. Ka tsy izany kosa ve no anehoany fa tiandry izy? Manaiky ny aky fa fitiavany izany fa mba tokony asiana fetra kosa. So kosa ary ndry manao jeu double any velany any dia mety hoe enina. Sarotra beka izany ry mialy a. Zay efa mitady ho tonga amin'ilay omaly. Efa miantsatsika kirado a. Sady zazany aneky mbola maika. Sahady ve. Andao tokoa ary sady mbola hiverina hiasa koa. Tsy efa nomeny andry moa ilay boky napetrano andry iny. Tamin'ny atonga namangy azy tatiny nanomezany azy a. Tsara kosa aloha ilay izy a. Mbola andresadresaka mikasika an'iny teo ane izay izy. Natonga azy hanome anarana an'ilay boky hoe dinitra. Dia samy manana ny fanomezam-pahasoavana tokoa ky ny olona. Indraindray ane rado izany ka amin'ny ray maraina vao matory. Fa ny hovokany any aoriana amin'ny asa sarany sy ny soa-pidiry no mety tsy ampozindry. Marina ky izany a. Andao ary fa sao miandry elantsika izy. Ndao ary. Rado a. Ahoana izay? Mety taratara kely aky vao tonga rariva fa mbola misy fivoriana kely ataonay piasa mikasika ny asanay. Efa tsy dia mahagaga intsony anery lisy dia ataonao ty. Afaka manao izay tianao atao ianao, na ho dia ty ambiko na tory any amin'ny trano hofananao, tory eny maly reny. Aiza ve dia tsy misy resaka akory dia ny hoe hijanona tory any ianao. Mety daholo izay ataonao e. Izany ve dia mba fitiavany? Ka fitiavana ary ve aminao ny fihetsika sy ny zavatra asehonao amiko e? Ka atao an'izay izany izy ty? Tsy haiko, miakina aminao. Tsarovy lisy a. Mbola tianao hatreto dia mandefitra amin'ny zavatra rehetra ataonao. Fa any andro anankiray tsy ho ampozonao io. Ary tsy aro azy sy zao fandeferako izao ianao amin'izay fotoana izay. Fa inona izany no tianao avoitra amin'izany? Maninona kay ny tsy avy dia lazaina izay tianao lazaina? Hisaraka amiko izany no tianao? Tsy nilazana izany taminao kosa hoe hisaraka aminao a. Fa ianao ngamba ny mieritreritra an'izany eo. Ny tiako lazaina aminao fotsy dia tsotra. Niezaka nanampy anao foana hatramin'izay ka hatramin'izao. Fitiavako anao izany. Tadidio ny lasanao sy ny tantaram-piainanao ka nahatonga nanavitra sy nanarina anao. Aza manao rin-dasa tsy taroana ho ny taolo e. Mandatsana izy ny teninao izany ry Rado. No, tsy mandratranao mihitsy izany. Marina fa sahirana sy lavo matetika teo amin'ny fiainako a. Ekeko fa ratsy ianao dia tsy toy izao a. Tia ary tena tianao ary Rado a. Dia maninona no ataonao toy izao? Tena samy loka amin'ireo olona fady hafa mbola tsy nampirafy ary tsy hampirafy anao izany ry Rado a. Mba olona ny saina sy nandinika ihany ana dia tsy nahita fianarana loatra aza. Matokisa ianao Rado fa tsy hanao an'izany naoviana aminao ahy. Tsaronao moa lisy ilay tenao tamiko ilay mandeha hoe tsisy olona ilaza ny marina aminao izany eo. Na manahoana na manahoana. Tadidiko mihitsy izy. Ay, mandana ary. So tary ianao. Za moa mba ho aiza e. Araka ny irany tarika anay nga hoe eto foana no mikialo anao e. Lasa ary ahy e. Bisou ela. Mahampalahelo aty lisy ty. Ary to lasa mangingina ho andry fa ahoana e? Sa sirika le rive? Tsy haiko fa tena afafabeka izy resaka nataony tamiko teo izay a. Fa ahoana e? Fatany angany fiarahana Rosibary? Izy kosa aloha tsy niresaka momba an'izany e. Fa tsapako ohatry ny mahamahana izany aky izy amin'ny fihetsiko a. Izany efa tena efa miezaka manafina aminy mihitsy. Dia ahoana? Ho ajanona izany ny fiarahana amin'ny Bary? Tsy mety izany e. Izany aky tena mahatsiaro fahasambarana izany rehefa mba miara-mirevy amin'ny Bary toy ireny maly ireny. Raha tsy ho azondry amin'izany mihitsy. Ka dia ny fahaizandry manafina aloha ny tena vahaolana e. Dia mba sy ho fetra ihany koa moa aloha ny fiarahana amin'ny Bary fa tsy hoe isaky ny avy mirava miasa indri dia efanao fotoana amin'ny marina tokoa k'izany. Otraingo amin'io ane. Rehefa tena miverina matetika mantsy izao ataondry izao dia mety haniraka olona anara-maso andry izy. Amin'izay fotoana izay dia eo indri no raisiny. Izany aky eo ihany fa tena mampanahy ahy koa. Ninona e? Ity mialy ity e. Fa ahoana aky? Ka tao mandeha any aminay any foana aky izy raha ny fahitako azy a. Teo izao dia tratrako tao izy.
voalazandrado aza fa hoe nanampy azy nampiritrano mihitsy iziko. Za aloha dia efa mahamahana ihany vao nahita azy tonga sady tena mety hanimba zavatra marina iny a. Ny tena sarotra nefa dia efa mpinamana talohan'ny arana Isrady ry zareo ka sarotra ny tenenako azy akia. Dia efa minoa andry fa ilaza tsy haman'orana any iny. Fa hono ahy. Ahoana ki? Iza ny tindry? Ny miaraka amin'ny rado sa ny miaraka amin'ny bara? Zany ve dia ampitoviandry kosa e. Izay sy rado angeki efa mataona ny mariny niaraka fa i bary ara mbola tsy ampy ny mbola nakory. Fa inona ny tindry olazaina amin'izany nefa e? Tokony mahay misafidy fotsiny ndrika. Sarotra be zany ronoro a. Fa ahoany? I bary any aza dindry fa efa manana mivady aman-janany. Saingy hoe tsy dia mety mifanaraka fotsiny ry zareo araka ny voalazany tamiko. Matetika koa izy roa no miady. Ary rehefa sorena avy any ny raika lahy dia mandeha any amiko dia matory any. Zany a? Zany any mahatonga azy isotro lava io e. I rado indray hitako fa tena tia izy ary tsy sasatry manoro hevitra e. Tsy mbola afaka tena mirosa amin'ny fanambadiana nefa izay no izy mbola misoratra amin'ilay vadiny taloha. Dia tsy hitako akizy atao a. Mahay izy ndry miafina tsara fotsiny. Dia asio fiheverany tia mialy ty e. Dia ahoana nefa hoy indry izao raha tratran'ny rado ny fiarahana rosibary? Tsy dia asa ve kiny ahazo ara zany ny misy. Mahasika sady manao teny tsy zakany akiny rehefa tezitra. Tsy te ahita. Andao ary moa aloha hiasa e. Dia efa miomana ny vali tendry raha sanatria ka tratra. Maneno ange izany telefaonina indry izany e. Eo ny indry fa mianto. Iza ki? Bary. Allô? Bonjour Ela. Efa ato am-piasana ka? Eny ary. Alainy lahy ty ahy zany. Aza. Andraso eo amin'ilay toerana fiandrasan'ny lahy iny ary asa misy mahita e. Tsy aleo ve mividy dia any anaty fiara mirevy. Sady mba te hiodina kely koa. Fa tsy miandry hariva loatra. Ok ary, bisous Ela. Midira ary. Mekara ato aloha fa inona ary ty? Ka sao hita amin'ny vatinareo eoko. Midira rangaha fa tsy misy an'izany a. Dia ho aiza ary sika. Midira fa za no mitondra ny fiara e. Any amin'ny toerana tsy misy mpanelin-gelona no alentsika. Bary a. Sao mba tratra ny vadinao amin'izao sika ka? Andro efa amin'ny enina ane zaho e. Tsy afaka mivokontsony zany izy. Na izany aza afaka anao inona eo nefa izy e. Fa ny any lahy zany tsy fantatrako. Ka efa hoe ny sarak'izay ka inona indray e. Etsika no hijanona. Aleo le tsitsy ambonimbony eto fa ohatra be olona mandalo ange eto zany e. Ok ary. Tanterahako avokoa izay tiany lahy. Zany. Sahoana kisery? Marina mihitsy izay. Eto akia. Mety amiko ka sady mba somary mangingina koa nge eto e. Alohan'ny sotroina dia manao bisous aloha. Ao zay e. Diso manararoatra fotsiny eo. Matsiro sady mamy anie izany olotry ny malalako izany. Fa ngaty toy izany koa moa ny vatinareo. Fa tsy mitovy. Matsiro kokoa ny angalarina. Ao ary ao aloha sakafo ty fa tsy lozanao mirediredy eo e. Hoento ty ary. Ety ary. Dia andraso aloha hosokafako koa ny ahy. Tsinitsinina? Tsinitsinina ary. Sady ho amin'ny fitiavantsika. Dia hono alety. Elava izany dia tsy mba afaka mandalo matetika any amiko e. Tena mitady ho zatra ny fahatongavanao any mantsy ako. Zany a. Inona ary ty? Ohatry ny tsiraisinao seuriany e izy zany e. Sa manahirina amin'ny any an-trano? Zao e. Aleo aloha andeha amin'izao a. Azo aty ho amboariko tsara amin'ny proko. Zany. Fa mety amindriva aloha raha indro isan-kerinandro aho no mandeha any. Fa tsy mandeha any fotsiny kosa aloha fa matory e. Dia rehefa mirava miasa lahy dia afaka mandeha any dia mody any amin'ny valo ano any. Afaka foana ny bandy rehefa tsy mandeha tournée. Fa dia omany tsara fotsiny terrain filalaovana. Efa vonona ho any lahy zany isaky ny tonga any lahy chérie. Milaza amin'ny telefaonina rehefa tsy mety ny andehanany lahany fa indraindray mantsy zokinay tonga mamangy ahaniko. Milamina izany fa haiko roa hita e. Mba afaka fahanginana letsy ary rehefa tonga any lahy. Fa le miala maraina loatra aloha tena manahirana sy mahakamo indraindray e.
Efa mifito zao. Andao moa ivadika ety afara dia mandeha sika rehefa avy eo e. Za koa efa saika hiteny hoe eny e, ndao ary eto koa avy dia taratry ny jiro ny fiaran'ny zalahy hetsiko. Bary efa tianao ary ho tianao. Azonao atao amiko izay tianao atao e. Merci akiseria. Tena efa mivalo aly izao marina. Aleo aloha dina aingana ny trano dia hamonjody any amin'ny rado. Dia aleo amboarina tsara ny volo sao misaritaka ka ho sirika eo. Zay. Aleo koa aloha sady mandeha no atsony nory fa sao dia ny atso azy rado ka traingo ny fikaka. Allo? Ahoana kiry noro a? Fa aiza ry izany e? Zaho avy andeha hody any amin'ny rado akia. Fa anga mbola niaraka nareo sy Bary. Vao teo mihitsy ankizy nanatitra. Efa mivalo alina ny ankizy izao e. Fantatro izany e, fa ny antony antsoko andry aloha dia sao dia ny antso andry izy. Tsy ny antso izy ka. Ok ary, izay ihany fa rapito indray. Raha sendra manontany andry izy dia mbola mivory sika. Eny re tompoko. Inona koa ary ty tompoko ty e? Izay fa velomindry. Veloma ki dia bonne nuit a. Bonne nuit. Iza wa? Inona koa ary ty fa za ihany e? Ay ve, nataoko fa iza. Andraso fa ho avy. Tena izay le tsy vondrava amin'ny fivorianay a. Tena reraka be a. Efa namasaka vela? Efa mivalo sasany ane zao lisy. Sao everinao fa mbola amin'ny enina ary. Biso ary aloha e. Efa ninana ve zany elahy io e? Ka elany ny teny tamiko hoe ho avy atory aty e. Dia ny andry lahy. Ay ve, aleo ary solo vetivety a dia misakafo tsika rehefa Aza ela ary moa fa efa mankatsika be izy ao e. Elahy e. Dia mahazo tokoa elahy. Fa ahono ahy e. Ihinana marina moa zany ny tena fianarana ataony mialy. Araky ny filazany tamiko aloha dia toa hoe manao siansy marina ho ny anontolo ariana izy. Zany ve tsy nikasika ny fikaroanan-dranomasina? Tena izay mihitsy ka. Fa hitako hoe tena nezaka mihitsy mialy iny a. Ka izy koa ane manan-kataony ray aman-dreniny dia inona moa tsy ahavitany an'izany? Diso ny fijerinao ry lisy a. Fa zanako olona tsy dia makaisa loatra izy. Zany? Fa manana fikirisana tsy mikaroka kosa. Voky le tsy a. Fa angary efa ninan-tany ianao no sa? Ohatrany tsy dia azo azoko ny laoka nandrahoany lako. Dia ohatrany tsy dia mety tafiditra ny sakafo. Mahazo toa elahy e. Mahagaga indray zany a. Tsy misy inona kiseria. Mba tsy mahinana fotsiny a. Ary tena maimbo labera ne lahy zany e. Fa nisotro labera ve nareo ary taiza e? Tao ampiasana e. Nanomana fankalazana amin'ny 20 taona ny orinasa mantsy izay dia mba mividiana ny talenay revikely tao e. Zany ve no emme? Izay mihitsy mba tsy laitrako aminao tika. Tia tsy fitokisanao alavy ty. Izay no marina e. Hafahafa zany a. Paolo aletsy. Elahy ty moa tena ty ahy. Fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany? Valio fotsiny aloha ahy. Aoka tsy valiteny miatsara velatsy a. Fa inona nefa no antony? Mba manontany an'lahy fotsiny ahy. Tsy azoko. Inona indray no mbola hamaliko an'izany? Matoa miaraka aminao dia satria tiako ianao. Fa ny manahirana andray dia tovariana loatra amin'ity asa soratra ity elahy. Adino lahy mihitsy ny fisiako. Rehefa mahazo izay miresaka amin'ny namany lahy elahy dia tena marina ve zany e? Fa inona nefa ny dikan'izany? Sa tsy matoky atsony elahy na mahita bandy hafa miaraka amiko? Tsy voatery ho zany e. Nefa mety ho izany ihany koa. Rado a. Inona daholo ny dikan'izany? Tia anontany anao fotsiny a hoe tena tia tokoa ve ianao sa tsy tia? Tiako fantatra izay e. Izay fiheveranao azy mety daholo e. Atory fa tsy azo koa izay tianao tongavana amin'izany. Izay ane mahavoanao e. Rehefa tsy matory aty a lazaina fa somampiditra lehilahy hafa any. Matory aty a ilainao vaniny. Tsy haiko tsony e. Sa sao dia mba te hiaraka amin'ity mialy ity koa ary ianao? Mialy? Sady izy raha teo koa ne manam-pahaizana. Izay na baka ary tsy ananana. Aza mba ny zanak'olona tsy maninona any no tenenan ratsy a. Avelao ary zany aloha janonany zany. Sady avelao koa zany ho any fa ndao atory. Matory aloha ianao e. Za mbola anoe an'ity tonokaloko ity. Malahelo fotsiny raha maneho fitiavanao anao nefa ianao manao tao fahatany any velany any.
ianao ne niteeritreritra an'izany nahirana anao ne zany raha tratrako ianao atory afa tsy azoko izany ka tsy lisy sonoro ve nitazako miaraka iny teny izy mihitsy reny ka ary andeha ho aiza amin'ity andro efa toandro be sa tsy mody fa misakafana amin'ny hotely ary ohatrany mahamana be izy roa izany aleo rangahy rako izay alehany mino fa mety ahalalako zavatra izao raha reny resaka rado reny io fa nivily ao amin'ilay hotely tena hisakafo ao izany izy roa vavy aleo aloha rako ihany ary tsy ilay fiarany rany lisy nanatitra azy tany an-trano ve io mijanona io tena izy io marina ary mifanao fotoana miaraka amin'io aty mihitsy izany izy roa reto iny faniditra tena marina ny eritreritro tena mipetraka eo amin'ny latabatra misy azy roa ilay tovolahy fa inona ary ny dikan'izao sa ve sipany lisy ty banty inona reo no ataoko hoe tena mpiandrado mampalahelo ahy izy nefa amin'ny fomba hoana raha zany miditra ao avy teo fantany na eritreretiny hoe nasaindrado mitsikilo azy ery tovolahy izy avy natsoinao tompoko aviany elahy eny tompoko maika be angaha elahy sa tsy dia maika fa zaho misy zavatra mpanaoviko an'la vetivety hitan'la reo olona telo misakafo eo reo io ambosaka laberan'veran'ilay vehivavy io ve io mihitsy ka dia ahoana tia omeko vola 25,000 elahy dia misakafo anao dia eo amin'ny olona tabatra akaikindry zareo eo elahy no mihinana dia inona no ataoko nefa enoy daholo izay resaka ataondry zareo indrindra izay resaka ifanaovan'io lehilahy io sy ilay vehivavy manao akanjo bafotsy io azony lava izany azoko tsara ka mandeha ana ary dia inona no vidiko amin'ny tovolo tia nefa izay tiany lahy tsy maninona nalany lahy daholo azy iny tsy maninona dia hitany lahy ry toerandry hitako mihitsy io ka andrasako eny lahy zay eny ary lasa ary eny ary nanahoana le tia voky tsara ve lahy saotra fa tena voky dia nanahoana nefa eno lava eny resany raha ny fahitako sy ny fahazahoako ny resaka zareo teo iny indrindra ilay olona anankiroa ny teneninao iny dia ohatra ny olona mifankatiry zareo fa hoana koa ny tenena lan'izany ka mifampiantso serizy roko dia mifanao elahy dia rehefa miresaka amin'ilay zazavavy iray ilay tovolahy dia miantsazy hoe zany ve fa anysaika adiniko fa ahoana lesy fa atalohana andehana ilay tovolahy dia nafatra azy ilay zazavavy hoe miandry alany an-trano izany ary hariva amin'ilay ora mahazatra ary tsy mifampitonina anarana very zareo tobaro ny anaran'ilay tovolahy elahy angamanana telefoniny manana ka azony lahy omena avy eny ny malalahy dia afaka mifampiato sika tsy olan'izany ka dia zaho ary raha sendra mahita azy ireny miaraka elahy dia bipeo ana andefaso rappel moi dia izany miantso ao fa bipeko aloha ny telefonina anao dia amin'izay azonao ny numako io ny numako dia oke lahy tsy teniteny an'izany amin'ny olona fa ngaha olo tenao iny tovolahy iny amin'ny manaraka mbola holazaiko an'lahy tia misy kadô an'lahy dia misaotra ry tovolahy eny ary fa misaotra betsaka saika adiniko miala le tsy no anarako ay najoro kosa no anarako misaotra ary veloma lahy veloma ary miala dia mandra-pione fa dia inona ny mahavariana fa ay ve lisy ndriko ki manaitra fa izaka iny bandikely ny resaka tamindry teo iny tovolahy mpiray-tanàna aminay ki iny dia sendra ny fanena teto zahay dia nangataka vola vidianana sigara tamiko teo le riko ka ho aiza amin'ity andro mafana sady atoandro be tindry tena dia niody mihitsy azy ao ka fa mbola nisy zavatra kely nataoko za kosa ki tsy tafody tsony fa mbola nisy zavatra tsy maintsy mivitana tany ampiasana dia voatery ny sakafo taty amin'ny hotely izay sinory fa raha riva indray vao mody fa rehefa inona moa izany ndre ny mody any amin'ny rado dia rehefa inona koa ny matory any amin'izany trano fanandry izany matetika aloha ny matory any amiko
fa arakaraka no atoriako any amin'ny rado. Fa inona koa ny dikan'izany? Dia mba mandeha any amin'ny ve izany izy na matory any? Sarotra be izy izany sady manahirana amin'ny vavan'olona koa. Rado anie mbola vadin'olona dia ahoana no anekeko azy atory any amiko? Rehefa manana azy dia izany matory any aminy. Ndry ve izany tena tsy miaraka amin'ny olon-kafa ohatran'ny rado e? Maninona tsara hoe sao dia verindry makorela ary any ampivarotena ka izao lehilahy rehetrarehetra izao iaraka amiko daholo. Tandremo kely ny vava ary mialy Zaho kosa ve moa dia niteny an'izany tamindry e? Ka ny fanontaniandry ohatry ny hafaafako. Mba fanontaniana tsotra tahaka ny fanontaniana ihany no napetrako teo. Fa izao ry mialy na tsy manana bakatoanareo azy mba misaina ihany fa tsy arak'izay fiheveranareo azy. Tiako anie ny seriko iny. Fa inona ary ty? Aza misindoatra ohatran'io kia? Ka tsy azo kosa anie izay tindry atongavany. Lisy namako ndry, namako rado, mpinamana sika telo mianadahy. Tsy tokony ary ve ara sanatrika misy rivo mahery mitady androdana ny tilikambo mpitiavanareo? Adidiko izany amin'ny mahampinamany. Aza omendry tsiny mihitsy matetika mandalo any amin'ny rado fa tsy mahatratra ndry. Miresaka zahay ary miresaka ny momba ndry. Ny resaka ataony amiko sy ny fihetsiny no alalako fa tia ndry izy ary tena tia. Tsapandry aminy ve zany? Eny tsapako izany. Olo tiako anie rado Efa ela ny niaranay satria efa ho 5 taona izay. Fantatro ny heritsainy ary tsapako koa ny fahaizany mandefitra amin'ny arabeazany zavatra mampifamaly anay na tsy mampitovy hevitra anay indraindray. Fa ny olana dia toa sary-piaro amiko loatra rado. Toa tsy hanana ny fitokisana mihitsy ahy. Ka tsy izay ve ky ny fanehoana fa tianao ny olo tianao? Inona moa no tokony sary-piaro amin'ny olona tsy tiana? Eny marina ky izany misaotra indry tamin'izay nifampiresantsika teo fa misy isaintsaina izay Zao namako ndry matoa sany resaka andreny tamindry. Aza raisinao zavatra hafa kia. Zay fa ilozako aloha ndry sady efa mitakiny anoanako. Veloma kia any amin'ny rado any Eny ary kia, tonga ko any amin'ny any kia izay veloma ndry. Inona ary ny dika fanontaniana tiany mialy atao ty? Ary mba tsy hitako koa izy teo iny Aza hitako sanatrika tazana izay telo mianadahy niarany sakafo teo. Zay voaloza marina. Satria dia indroa zao no hitany niaraka tamin'ny bary. Mety izy mihitsy koa aza angamba no miresaka any amin'ny rado any matoa izy nanao resaka toy ireny maly ireny. Aza mba tratrako moa fa ataoko mahita ny tsy fahitany. Tena tsy hitako tsony izay ataonao Lisy Fa inona foana nefa ny dikan'izany Ary tao masika Ka isaka ny tonga sy miditra ato amin'ity trano ity dia tsy misy afa-tsy izany. Tsy mba misy resaka hafa ankoatr'izany ve? Fa inona nefa tianao tongatonga ny fahatany ity Omeo fanazavana fotsiny ary aloha amin'ity ianao tsy fantatra mazava amin'izay taonao ity. Inona no azavaiko aminao eo Ny anao tao tsy misy resaka afa-tsy izany kosako. Za ihany no hitanao fa ny ataonao tsy mba fantatrao akory. Inona no ataoko inona Ka reo tanora sy ankizy vavy mpiara-mikambana aminareo reo ity mialy tonga isaky ny mietika ty aminao. Inona daholo ny dikan'ireny? Sery Lisy sao efa ho lasa dala ary tianao ty Lisy. Fa ianao mampiditra lava ny mialy isak'izay mietika ato trano no endry. Izao ny teniko aminao ary mbola verotry indray. Tiako ianao na dia tsy fantatro aza izay ataonao any ivelany any. Izao anefa ny tsarovina Lisy. Mbola tianao matombo teny sy miaro anao toy izao. Fa rehefa tsy tianao intsony na tsy miaraka intsony tsika indray andro any dia tsoritra aminao fa tsy ahatezitra intsony na dia ho tapitra eraka aminao daholo aza ny tovolahy rehetrareto Tsy rahako izany sady mbola indray andro koa nie izany fa tsy izao za aloha izao miaraka aminao dia masika raha misy olona mitady andrebireby anao. Eny ary ho hitantsika eo ihany moa izany ny toiny. Dia hifankahita isika izanyko. Mba anakay zary miaro no tsy hita tsony tato ato. Sava re dia mety ho ny lany Lisy vaniny tany tokoa izy araka ireny resany ireny. Nefa dia tsy nisy mpinamana toa azy mirahavavy hatramin'izay. Toa mahatsiaro amin'ny mialy aho izany. Lisy anefa ity tena misy fiovana be mihitsy. Tena mahagaga koa dia isaky ny mandeha mamonjy azy any an-tranony dia tsy trahatrako foana izy. Matetika azy izy mitezitra amiko hoe tsy mino ny aho fa mandeha manaraka sy mitsikilo azy nefa tsy mahatratra an'izay lehilahy miaraka amin'ny akory. Ny asa koa ty marina ny tena tsy milamina. Inona re no ataoko hoe mba hahalalako ny marina? Aloha nga hiantso any mialy
io fa mandeha ny telefoniny. Allô? Rado, manahoana ianao? Salama tsara ary mialy a. Ka inona ny vaovao e? Tena mangina be aty. Mananao dia miantso hoe to tsy tsaroanao tsony fa misy olona iray ty ahitanao aty a. Aiza kosa e? Mbola misy zavatra kely nandraikitra dia izany tsy nandalovako e. Tsy maninona raha ohatra ka mbola sahirana ianao hoe betsaka ny zavatra manahirana dia mba te hifampizara aminao fotsiny a sady misy tononkalo anankiray ny soratako anao anie ato e. Marina ve? Eny e, sady tsara be a. Ao ary fa ho avy ihany aho e, rehefa avy eo ihany. Tsy manera anao nefa ary mialy a. Sitrapoko matoa mandeha fa aza matahotra Rado e. Eny ary fa dia miandry anao ary a. Yo. Fa inona no tsy metimety no lasa saina toy izao ndry Lisy a? Tsy fantatra kiana fantatry Rado ny fiarahana isibary na ahoana fa tena hitako manao resaka tsy zaka izany izy. Fa resaka tsy zaka ahoana koa e? Sao ndry kosa ary ny mahana-tsenjehany eo. Fantatry foana ki rehefa misy zavatra mampalahelo na matezitra azy a, olo tiako anie iny e. Fa inona nefa izany no antony? Sao dia mba misy mahakobo kosa ary ty fotoanandry matetika amin'ny bary ty? De io anie le falalazaiko tamindry foana hoe asio fitandremana ihany e. Izy kosa aloha mbola tsy mivaky tamiko ny fiarahanay fa tsy misalasala amin'ny teny izy raha fantany izany ka. Dinina fotsiny izany. Mampanahy ahy dia tia mialy ty. Mialy? Fa maninona koa mialy? Ka tamin'ilay sika avy ny sakafo maleto andro iny aky dia nahita azy aho teo ampitan'ny hotely ny sakafoanantsika teo a. Dia mieritreritra izany ndry fa izy no miresaka amin'ny Rado? Izany mihitsy. Dia inona nefa ny tombotsoany amin'izany raha andeha ataontsika hoe hitany na fantany fiarahanareo? Ka ny tsy fantatry ndriany ery nory dia izao e. Hoe ahoana ke? Tena mpinamana tsy mifankafo mihitsy izy mianadahy ireny. Mandeha matetika any amin'ny Rado mihitsy azy mialy indraindray amin'ity resaka tononkalo sy boky avoakany tiako. Mety ho marina ihany aloha izany e. Dia inona nefa izao no ataondry raha sanatria ka fantany izany? Inona moa kiny ataoko eo fa dia miandry izay ataony a. Tena ohatran'ny mankaleo akoho mandeha any aminy any. Tsy misy resaka fitiavana mihitsy fa dia gidra foana isak'izay miditry ny trano. Tena leo aky a. Ka maninona nefa raha ajanona amin'izay aloha ny fiarahana amin'ny bary e? Tsy any aloha izao ny vahaolana e. Tsy azoko. Izay alalana ny mitady izao resaka izao any amin'ny Rado aloha no tsy maintsy jerena sy fantarina. Tsy mbola te hisaraka amin'ny bary aky a. Izany ve? Tsy fantatra ny aky izay afaranay sy Rado e. Ka ahoana no tadiavin-dry hisaraka amin'ny bary? Sady voasipa 25 ans angekiny aty e. Zao vao manomboka hiditra ao anatin'ny fitiavana. Ka tsy azoko anie izany izay tiandry hatongavana e. Malahelo ndry fa fantatry Rado ny fiarahanareo? Izany tsy milaza hoe fantany. Eny ary e. Tsy te hisaraka aminy ndry nefa tsy te hisaraka amin'ny bary ihany koa. Raha izaho aloha ndry dia manao safidy tokana e. Samy tsy misy ho avy-ndrina izany izy roalahy e. Rado a mbola misoratra amin'ny vadiny taloha. Bary manambady ara-dalàna. Tiana ny dikan'izany. Tiako loatra ki Rado a, satria raha tsy izy anie tsy toy izao e. Nefa i bary kosa mba mameno ny banga amiko. Sady mba libra bebe kokoa e. Afaka miaraka amiko amin'izay tiavako azy izy na dia eo aza ny tokantranony. Izy koa anie mitantara amiko fa toa miady lava hono izy mivady. Izany ve? Indraindray aza amin'ny 10 alina izy miantso aho fa hoe roa mivadiny hono dia mandeha any amiko. Mampalahelo aky izy a. Ho lasa adala amin'io ndry raha tsy mitandriny e. Mbola veriko indray mandeha fa mahaiza mametraka safidy tokana. Izay alehany any aky alehany a. Ndao ary fa ho hita teoko. Aiza ary Rado toa mihitsy izany varavarana izany. Sa mety lasa nivoaka angamba izy. Nefa ny varavarakely no mivoha daholo. Aleo eo jereko atsy ambadikatsy. Ie, io mipetraka manoratra anaty zaridaina io tokoa izy. Dia izao ve izany no andanin'ny androny? Inona reny dia nahatonga ny Lisy hanahon'ireny zavatra hitako ireny? Sa ve no raha tsy mba afaka mitondra azy mba mivoaka na? Aleo anontaniako moramora izy fa zaho koa no toa lasa saina amin'ny zavatra tsy fantatro etiko. Tena lasa lavitra be anie izany aingam-panahy mpanoratra izany e. Mialy. Anga efa ela be no tonga teo? Efa ho adiny indray. Aiza kosa e. Mipetra aloha ary e. Misaotra e. Fa efa ela tokoa ve aloha mialy no tonga teo e. Laingako izany fa vao aingana teo any tonga e. Inona ary ty?
fa de jeninao tokoa ve nahatongavako teo e? Variana loatra de tsy henoko. Ka inona ny vaovao mialy? Raha tsy natsony ianao de tsy nandalo a? Misaotra tokoa aloha tamin'ny finiavanao ny antsoay. Be loatra koa ny zavatra karakaraiko de toa tsy nanana fotoana nitsidihana anao sy ny asa soratra. Zany a? Na de tiako azy io asanao io. Asa soratra? Ie. Asa tsy de asian'olona lanja loatra ny mialy izy io e. Saingy asa tiako sady ankafiziko na de zany azy. Sady asa natoy zao ahy ihany koa e. Ny tsy tsapan'ny olona nefa de raha tsy misy ireny mpanoratra ireny de tsy misy afatra voapita mihitsy eo fiarahamonina sy eto amin'ny firenena. Marina zany e. Raha ny olona no tsy mametraka lanja sy asinanareo mpanoratra de aza malahelo ianao rady fa na de zavaboary aza ny taranjy anarako de za kosa tsy mba amin'izany. Tena misaotra ary mialy aho. Ka inona aloha ny antsonao ahy? Ohatrany de manana olana zany ianaoko. Andraso alaiko fa misy tononkalo asaiko vakinao e. Ato anatin'ity dimitry ity. Asa moa na efa ambany vakinao ihany izy ity na tsy a? Andraso fa ato amin'ny pejy fahatelo amby 18 izay. Izy ity eto. Ao angevako io de ho azonao tiako ambary e. Tia mitondra lohateny hoe satroko ty? Ie, io mihitsy a. Vakio ary e. Be ny zavatra ao an-tsaiko rehefa injay ahitanao. Satroko foana rery aiko tantaraina aminao. Voninkazo raina lazo, satroko lazaina anao. Angano remba sendrareko, ira kely notendreko, satroko lazaina anao. Zazakely mena vava, maty anongo lava, satroko lazaina anao. Trano rava sady may, teny ambanivohitray, satroko lazaina anao. Sarindreniko fahiny, sendra hitako ankehitriny, satroko lazaina anao. Lay sika tratrariva raha nijery any tritriva, satroko lazaina anao. Zany lay fangitakitako, fony ianao vao nohitako, satroko lazaina anao. Ny fideran'ireo sakaiza, ny endrikao atraizatraiza, satroko lazaina anao. Ny fangatahako miavaka ho anao rehefa hivavaka, satroko lazaina anao. Satroko zao ho tantaraina aminao. Kanjo lalina raha avako fa voafatotra ny vavako. Nahoana reny tsy voalazako, feno angamba ny fitiavako, ka orika mangina ihany sisa ny lazako izany. Zay, ahoana ny fahitanao ny fomba namakiko azy? Eny e, azo atao hoe mety ihany. Fa ny lantom-peno mbola tsy de ny loatra. Raha sainao mamaky tononkalo ohatr' izao foana de mety ho lasa mpiantsa tononkalo a. Ka tsy voatery izao anie no mampiantsa anao fa na tena rery azy anatrano de mety e. Tsy mitovy kosa zany. Fa ahoana e? Hafa ihany ny miantsa azy eo mason'ny mpanoratra. Fa inona nefa ny antony nahatonga ny rado ampamaky iny tononkalo iny e? Marina fa tononkalo-pitiavana izy io raha ohatra ka nodiny any mialy. Saingy tsy izany no tiako hatongavana, fa izao ro mialy a. Fa ahoana kay? Tena betsaka ny atsaiko e. Betsaka ihany koa ny ahako mikasika amin'ny fiarana stily izy ity. Tsy tiako tantaraina amin'ny olo-kafa nefa izany afa-tsy ianao rery. No ny toetranao de hitako fa mifanaraka amin'ny tononkalo ny soatako io zao zava-misy amiko izao. Ny marina kokoa zany de manomboka kivy amin'ny fiarana silisy aho e. Ianao nefa namana akaiky azoko ifampizarana mikasika an'izany. Fa inona nefa ny fiovana hitanao aminy kosa e? So de injehiny eritreritra fotsiny ianao? Mahalala ny tomany teretsetroka sy ny tomany terepitiavana ary mialy a. Miova be ila izy. Tsy ho vitako ny tantara amin'ny antsipiriny aminao fa marary ny voka mila olona azoko hitantarana an'izany mba hanasitrana azy. Tsory amiko ary e. Manao sipa ve izy sa manao ino? Zany ny fahalalako azy e. Saingy mbola tsy hitako porofo mivaingana kosa aloha hatreto. Ka zaho kosa ho anay vehivavy tsy tokony tena ilaza zavatra toy izany raha tsy mahita porofo mivaingana ianareo lehilahy. Eny e, manaiky an'izany a. Rehefa feo io porofo io de aza matahotra ny miteny. Tsory ny marina fa rehefa tratra toy izany zahay de tsy afaka mandà fa avy de manaiky. De anjaranao sisa ny manome safidy azy. Ka izany lazaiko hoe porofo tsara aloha e. Tena malelo amin'ny zavatra ataony ary mialy a. Saingy tsy hitako kosa aloha izay fomba hatratrarako azy hatreto e. Ka izao ary
raha sanatria ka manao sipa tokoa izy dia hoanao izy ianao izany hoe misy olo-kafa miaraka aminy dia inona no ataonao dia omeko safidy izy na izaho na le olona dia raha manaiky izany izy fa niaraka tamin'ilay olo-kafa nefa mifona aminao fa mbola tianao dia raisinao ve mialy a tsy fantatra fa tena ty azy any ahy izao io fahatsoranao be loatra sy ny fandeferanao matetika aminy io no tsy mety ka tsy azoko mihitsy ny tianao tenenina marina fa vehivavy no miresaka aminao saingy izao rado eny e mihaino anao fantatro fa manana ny marina ianao raha ny aminareo roa ny jerena nefa kosa matetika ianao no manaiky diso sy mandefitra trano tsy mety izany ka inona ary tokony ataoko lasa manararoatra anao ne izy eny marina fa tia azy ianao fa tsy dia tokony asehonao mivandravandra kosa izany lasa miseho matoko tena be izy eny mety ho malina tokoa izany tena marina izany rado izany no mahatonga azy anararoatra anao tahaka izao ka inona ny fanampiana azoko atao anao ny mba hitenenanao azy rado vao maly ane izay no tafaresaka ny momba anareo roa satria nifankahita ve nareo nifankahita tokoa izay maly atoandro fa fangatsy ny lazan'izany taminao izy ka izy ara tsy natolotra ty amiko ka hoana moa no alalako an'izandry mialy tena marina izany le resaka nataony natsory tamiko hoe ny fanao fotoana atorany amin'ny lisy bary mampalahelo aty raha to lasa saina fotsiny re ianao ry mialy dia inona izany resaka ny fanaovanareo roa nanadiady azy mikasika ny momba anareo roa toy izany voalazanao teo izany fa resaka be ny navaliny resaka ahoana ry mialy so dia veriko fa makorela hoana izy ka izao lehilahy rehetra izao veriko miaraka amin'ny daholo tena hitako ho tezitra izy aloha izany fa saingy mbony mba nambamboariko teo fotsiny ny saina eny ary aleo fa izany miatrika azy miala tsiny indrindra ry mialy fa izay ny tena niatsoko anao miala tsiny raha nanelingelina anao ohatry ny malahelo be any enao izany ahoana kosa moa ary mialy ny tsy alahelo tsy zakako izany hoe za mity azy sy manampy azy arak'izay tratrako nefa izy manao ny ataony any ivelany any famonoana kolakaly izany ry mialy marina izany rado ao fa iezaka anara-maso izay fetsiny manomboko izao andraso kely aloha fa misy miantso allo manahoana joro misy vaovao ve miaraka amin'le olona omaly iny ve eny ary misaotra anao rehefa avy eo tsika mifampiantso mialatsiny re rato fa somary nanapaka andresantsika ateoko tsy maninona ka nisy namako teo anamiko izay mantsy any izao ny teniko aminao rado aza mbola manova fihetsika aminy aloha rehefa makaty izy ho hitantsika eo ihany ny marina mikasika azy eny ary matokisy rato fa tsy hamelana ho irery amin'izao olana mianjady aminao izao anampy anao foana misaotra mialy andao alohany moa hiara-misotro zava-pisotro kely sika dia omeko lalana andeha ody ianao ndao ary i mialy ty miantso aty allo ahoana mialy afaka mivoaka ve ianao izao efa ho amin'ny fitora arivana izy zao ry mialy aiza no mbola afahako mivoaka amin'izao nefa raha tia hitany marina ianao dia tsara ny mandeha aty fa mitiasy tiany lisy ve aloha izany izy indrindra aza tara fa so votsitra eo indray miandry anao etan'ny lomposta izany eny fa ho avy aho izao dia izao ihany fa hametrapetraka ny trano amin'ny mpiambina dia ho avy ihany ajanonetsy ny fiaranao dia andao aingana fa ahoana ry mialy fa aizy lisy tsindrio tsara aloha ny fonao rado ary aza taitaitra fa so hanimba zavatra fa ho aiza nevitsika ndao moa aloha aty amin'io bary io no andehanantsika io jereo tsara ireo olona misotro ireo hitanao ve fa tsy lisy ve io ary iza io tovolahy miaraka amin'io bary ono no anarany dia izany hoe sipan'izany hoe tovolahy io eny mety ho izay nefa mety ho mpiara-miasa aminy na ampinamana aminy koa fantatro daholo raha ny mpiara-miasa aminy tsy izy io ka jereo angery mialy tsy efa odimy ve ny tavoangy nalaberom-bolona tabatra ny zareo io tena tsy napozy io lisy
tena mampalahelo ny toetrany fa mitaka mpandainja rado a tena marina e tsy maintsy miandry izay ialandro zareo tetsika amin'izay mazava amintsika kokoa ny tena marina na mpinamana fotsiny na tena miaraka ary zareo tena tsy te eo anamin'ny tsony ary mialy a tsy mety zany fa tsy maintsy tena miatrika marina. azy ianao e everino kanosy ianao raha tsy samy teny azy iny fa andery zareo andao aloha sika ialeto dia ery lavidavitra ery no mitazana azy tsy naposiko tena mampalahelo ahy rado jereo ty izy fa mangovitra be nefa dia olona matanjaka be io tena tsy vanina marina raha indrery lizy tsy arakaraka ny tena laoko ny vavany tokoa no ahalalana ny olona tena efa mamany elizandry mialy e jereo fa mbola misy labera maromaro ihany koa nentin'izy vao mito anaty fiara iny andao sika aloha hiditra ny anaty fiara dia arahantsika avy ao aoriana izay alehana andao ary rado a resy ve ianao e resy ny lisy bary ianao tena resy ary mialy a resy ary satria nity tamin'ny foko manontolo fitiavana feno sy madio ary heveriko fa ampy no nomeko sina tolotro an'lisy nefa izao ny navaliny ahy ny tsy fantatro dia ny antony mahatonga azy anao an'izao fa mitahana lehibe amiko izao mialy eny e tsaroko ny ten'ilay vatiko rehefa namitaka ihany koa izy taloha hoe tsaropo rato fa tsisy olona ilaza aminao marina zany mihitsy tsy dia niraisiko sy nasiako lanjany akory zany taloha saingy izao fa tsapako ny avesany ho teny olo mialy tsisy ilaza ny marina zany tokoa ny olona e mialy a ahoana izay rado a misaotra tamin'izao fanampianao azy zao indrindrandrindra ny ahitako ny marina hay zany rehefa tsy matory any amiko lisy dia mampiditra olona toy izao ety amin'ny tranony tsy maninona fa tranony io izy ho nahita sy manofa azy manana zao ampiditra an'izay tiana ampidirinao izy andao sika ialetory mialy a tsy te hita na dia niendrika io trano feno famitany io azy tsy te hakasara-tsaina akory izay ataony zareo andro any alina andao ialetory mialy tsika rado a fantatro ny avezatra ny fahoriana sy ny alahelonao ka andao ary ialeto e tsy hitako anefa izay hanampenanao amin'izao ory izao satria efa ho amin'ny sivioralina ane izao e eny e manaiky an'izany a matokony fahendrenao ary rado a ary mino aho fa ho hainao ny ametraka amin'ny toerany ny alahelo sy ny mahaolo ny asa soratra anao endry mialy enganeka ny mahaolo ny asa soratra tokoa no hibanao amiko amin'izao alina izao misaotra ary mialy a andao ary aloha ateriko mody ianao dia asianao manatitra any mpiambina rehefa avy eo etsy amin'ny ilana ianao fa ao hitondrako ny fiara e mahay mitondra fiara ngay mialy sambatra izay manana fahasahiana ka mampiatra izay ny anarany hanavotany ny namany amin'ny fotoan-tsarotra tahaka izao eny fa na dia tsy zatra aza mifono evidalina ka sy takatsy ny saiko reraky ny jalopity izany tena olazan'izany ry mialy tamin'ny premièrannée aho no nianatra fiara ary manana fahazondalina ny amin'izany ay saingy hatramin'izay ka hatramin'izao dia tsy mbola nitondra tsapako anefa fa mavesatra ny zavatra hitanao teo ny sainao ka lasa ny fo no mibaiko fa tsy ny sainy tsony dia aleoko aho no miatrika ny familiana mba hahatonga antsika soma tsara toy izay ianao eny fa na dia mety hanadino azy a eny ary ity ary ny lakiny ny fiara dia mitandrema ihany rehefa ry mialy a ndao ary lasitsika allo manahoana ianao salama tsara fa elamy manahoana e aiza ianao zao mbola matory le tsy andro tsy fiasana nge androany lisy a dia eona aminao a afaka makaty ve ianao zao ka hitany lahy mbola misy mpiara-miasa aka eo fa amonjy mariazy ny namany izay fa ahoana e ary toa hafahafa be nge lahy zany fa misy inona e marary ahy marary fa marary inona ka manina nefa tsy manatona dokotera ianao e ka efa namonjy dokotera ny aho e izany no nahalalana fa marary aho tsy azoko lazao ary lisy ny marina marina inona nefa e aretina vokatry mifiraisana hono mazo ahy fantatrao anefa fa izaho dia olona tsy mba manana an'izany
afatsianao rery nolazainy dokotera tamiko fa mety miaraka amin'olo kafa hono ny olona miaraka amiko ary zany no mamindra retina ato amiko mijaly ary izy satria akoatra ny fahafambarakako tamin'ny dokotera de malahelo ny zavatra ataonao amiko a lisy a lazao amiko ny marina nahoana any de nofitahany maninona ianao ny tsy miteny nahoana no tomaniko ianao zaho anie tsy milaza hoe manao sipy ianao hoe manontany ianao fotsiny a raha marina zany ay tapaly marina ny telefônina allo aloha atsokony mandeha allo fa maninona ianao tsy mamaly ahy e Lato malahelo anao a nandainga taminao fa misy olona niaraka taminao ve zany e ye tam'le zanangataka fialan-tsasatra iny de nisy olona mifanadala tamiko fony za mbola zaza tonga tany ambanivohitra ihany koa izy ary tsy fantatro fa nanaiky niaraka taminy a de mety ho zay zany nahazoko ny aretina mifona aminao a Rato zany ve ny tena marina zany marina efa ela be ne zany lisy fa tsy misy olona hafa miaraka aminao eto an-tanàna tsisy Rato zany bary zany miaraka aminao ve zany sa allo allo tena novolondray marina ny telefônina Andriamanitro apio a mba hitondra an'izao fahoriana menjady amiko zao aza ho velo resy ny fakofinao e aza velo resy ny fitiavana ihany ko andrasa aloha atsokony mandeha allo lisy mangataka mba hiaino ahy ianao nahoana no volonao ny telefônina mila miontsika zao de zao lisy a tsy Rato tsy hoany a tsy te ahitanao ahy tsy te iona aminao koa de ho atao an'izay zany fitiavantsika miandranao aty an-trano a zay a nandignana foza efa ho ampidimy tagno zay fa maninona tsy miditra ianao fa miandry ao velany ao lisy tsy vahina kory ianao ato ka miandro ampandrosoana fa tompony ianao miandry zay fanazavana avy aminao ary lisy a miandry ianao teny a maninona tsy miteny ianao e inona de nahatonga anao anao toy izao a valifaty valifaty fa maninona nefa no anaovanao valifaty inona no raha tsy nataoko anao no anaovanao valifaty a ireny soa rehetra nataoko anao reny ve lisy de valifaty ny setriny rehefa mahita ireo namanao ireo ianao de adininao tsy asianao dikany mihitsy a indrindra moa fa ireo mpiray fikambanana aminao impiry moa zary Rato ny mba miangavy anao hitondra mitsangatsangana nefa de mbola tsy nisy zany hatramin'izao indrindra moa fa iny mialy mialy to tsy misy lanjany sy dikany aminao mihitsy a rehefa tonga ato iny de aleoko miaraka amin'olo kafe de zany be no ilazanao fa tokony hamaizana ka hanaovana valifaty amiko hoe diso ianao lisy a tsy marina zany indrindry mialy tsy haiko Rato a de eritreretinao zany fa miaraka amiko izy tena tsy naposiko misaotra tamin'ny valifatinao nataonao tamiko de mandra-pahoviana nefa zany ny valifatinao amiko lisy rehefa tratranao amin'izay olona miaraka amiko a de vita eo ihany koa ny valifatiko na de nanao ireny aza za de tianao foana saingy nataoko ireny mba hatsapahanao fa misy a ary tianao tia hoe ianao endry Rato de tian'ilay atao hoe bariko zany samy tenenanao hoe tiako ianao na zana izy de inony zany no tenenanao ny ty lazainao ary inona koa ny tia tenenanao aminy tena marary ary lisy a tena mamitaka tanteraka ianao hay ianao moa de ty amiko isan'andro san'andro io de efa navita zay nataonao tany nefa zaho aty tena tsy zakako zao hoe tena marina tena mifona ary Rato a mbola tianao anie ahy tsy amera zany tsony ary Rato a tena marina e ty ahy ianao tena de ahoana ny tianao mbola ahafahanao milaza fa ty ahy ianao lisy ahoana ny mbola ahafahanao mity a tya diso zany resaka fifatarambelatsy fotony zany de tsy atoky atsony koa zany ianao Rato tsy manana fitokisana azoko menanao mihoatra zay taona ny ratsy zay ary lisy tsy anana 5 taona vaovao nzay mbola hitokisako anao ihany koa tsy vitako tsony zany inona tsy nataoko taminao
vina tsy nananatra anao asa manao an'izany rado a tsy anao a dia nandefitra sy nanoro ny tokony ataonao fa ny olona sasany miaraka aminao kosa izay miaraka aminao any dia tsy anana an'izany izy tsy vaky loha aminao mihitsy izy ny vatanao no ilainy aminao rehefa azo izany dia ampiasa zay nandritra ny alina na lalako fa miaraka amin'ny olona hafa iny ianao dia niary tamin'ny tena Carlisy nanery mifoko tsy hitianao intsony ny saiko tsy resiko anefa izany mitomany ny foko mitomany izy mbola tianao izy fa ny saiko tsy mety ho resy lahatra mijaly aho eny afaka mandeha ianao Lisy tsy tazona anao aho tena mifona rado izao ianao mba mahatsapa n'izany fony izany mba fotoana farany ara mba afahako manova ny toetrako e tena marina e tena iova rado a izaka ity anao bebe kokoa noho ny teo aloha rado a izany velona tena anao ane rado e mampalahelo mpamitaka ianao e mpamitaka e fa iza koa ary zany mandondony izany nefa andro efa mifiry zao izy zao za ihany aky Ronoro a Lisy eny akia fa ay andraso ary fa ho avy ahy fa manindry no mitomany be toyory Lisy fa misy iny andao aloha hiditra any an-trano fa sao dia veriny olona hoe misy iny eo ndao mipetraha aloha eto ambony fandrinako eto e aleo ka rano mangatsiaka sotrondry areok'izay moa fa inona ary ty e tiany rano sotroy sotraky ary mitony amin'izay dia tantaraho amiko hoe inona ny mahatonga andry tomany sy andeha amin'izao andro efara izao sao akia fantatro rado aky ny fiarahana izy bary ahoana tsara izany akia fa fantany amin'ny fomba ahoana ty haiko e antsoa tamin'ny telefona izy any keo maraina dia laza tamiko fa marary ony dia niteneniko izy hoe ka maninona tsy mamonjy dokotera dia nambarany fa efa dany ony izy ary nilazany dokotera fa aretina vokatry ny firaizana ny nahazo andrekakio nilaza tamiko aky izy fa misy olona miaraka amiko ony ka marary olona eo dia avy tena naika ihany koa ny vendrana ka tsy nahita ialana sy olazaina tamin'izony akia dia lazaindry zany fa ibary no olona miaraka amindry lazaiko azy fa olona tany ambanivohitra niaraka tamiko nandritry ny fialatsasatra nataoko niaraka tamiko tsy nasiany valiny anefa io fa nanontany ahy izy hoe ary izy sambary zany tsy afaka namaly sy nandainga tamin'ntsony aho avy tena naiky areoka aloha e mba dadany koa zany efa tena nahamahamahana mihitsy aloha io e dia inona zany no nataondry taminy alahelo azy akia tsy nasika tamiko izy fa nitomany tena tsapako aky fa tena tia izy dia ahoana hoy izy e ndry koa moa tsy lazaina amin'ny atsipiriana fa ataondry tsotsotra fotsiny le izy titako aky izay tantarana azy amindria vao naheno ny feno tao anaty telefona fotsiny aho dia efa latsaka ny ranomasiko indrindra moa fa rehefa tonga tany an-trano sady menatra azy ano tsy sakako ireo teny malefaka feno fitiavana navoakany rehefa to sady mandatsano mandratra fo dia ahoana hoy izy zao ndry lasa ty amiko izao tsy te hita azy mitomany aky aho dia naleoko nandeha aty amindria tena tsy nampoiziko ka zao ane efa fantatry ndry dia nytany ampanimboana tamin'ny fiarahana tamin'ny bary fa ho toy ny fipoky ny varatra amin'ny fiseho any raha tratronareo dia efa tokony ho vonona tamin'izaho mihitsy ny saindry
aza latsaina tsony akia mba ampio ahy ka ina nefa zao ny anampiko andry eo e Noro mbola tsy azy akia nefa mbola ino asany ve izy zay koa aloha e zay ane aky ny tena mahasarotra ny olona tsotra toy ireny fa ono ahy aloha ahoana aky ndry ve aloha nilaza taminy fa ho aty amiko tsy miteny ahy zany ve tsy vao mainka atezitra azy ndry izany ane ka manao zavatra tsy ampiheverana mihitsy e allo mihitsy aloha izy atsoky ka allo manahoany rato mialatsiny aloha raha manelingelanao amin'izao andro alina izao e tsy zany fa tsy fantatro izay olana misy eo aminareo silisy fa mitomany be izy tonga aty amiko ko mbola io izy ka ay eny ary e tsy nandry ny saiko dia naleko aloha ny antso anao eny e fa mifiry nefa so ay eny ary e rehefa mirava miasa zany dia mandalo any aminao merci de bonne nuit rato dia ahoana hony aky allo misy koa aloha ndry matory aty amiko e dia nasainy mandeha any ara-pitsy maraina fa te resaka amiko ny izy dia inona kironoro ny tokony ataoko aiza no alehako raha milaza ny isaraka amiko rato eny e na dia tsy mahalala loatra azy aza aky dia every kosa aloha fa tsy ho tonga amin'izany mifanapahan-keviny raha tena te-andry izy to mba olona tsotra sy hitako manana fandeferan'izay ihany mantsy izy tena matahotra kiaro noro dia ono dia ahoana izao ny fanapahan-kevitry indry tena isaraka mibary aky aleoko mijanona mitiany rato dia verindry anaiko moramora an'izany ve bary ka na anaiky aky izy na tsy anaiky dia izany tompony teny farany iantso azy aho dia ho lazaiko azy fa vita amin'ny valifadiko dia hiverina hiaraka amin'ilay olona niaraka tamiko amin'izay saingy ny avinavina aminy kosa aloha tsy hanao an'izany aminy ahy sarotra ihany aloha ny fanatanterahana an'izany raha mba olona hoe mandalo sy tsy mipetraka eto an-tanàna mantsy bary dia ho mora natao tokoa izany fa ho hitandry isan'andro eto izy ary aza dindry fa efa hitany ane ny trandry telefona raha teo koa ananany tsy misy dikany daholo aky izany misaraka dia zay izany nanaiky azy dia za ihany koa mandrava azy engany ary andao amin'izay aloha atory fa efa alina be ny andro raha pitso indray toy izany ndahoary aky allo manahoana ela série manana ny lany ahy fa maninona elany tsy miteny sady amin'izay tomitomany fa misy inona rilisy bary vita amin'ny valifadiko oka hijanona amin'izay ny fiarahantsika ry bary valifaty tamin'izy zany série lava be zany raha mbola ho resahana sy ho tanjaraiko aminao fa na izany aza ry bary dia misaotra tamin'izay vitanao tamiko ny tenantsika no misaraka fa ny fitiavana sy ny ainy efa ny fanolorana tsy ho voakosika intsony ity ianao mangineny tena tsy misy mazava amiko anie zany rilisy zay veloma ianao tsy avinavina aminao fa toy ny mpinamana no ifandraisantsika eny ary rehefa izay no hitanao fa mety fa izy akiny natsondry teo bary akiny natsoko teo dia ahoana ho izy inona moa no teneniny eo fa vita kiny amin'iny andao amin'izay andeha hiasa manahoany rato manahoana ianao fa maninona mandefa an'izany iry izany ka ianao efa namasaka sakafo ve aloha efa loariko anaty sopera dia mihinany ianao fa za mbola manoratra izany kosa ve dia ety andao aloha sakafo dia rehefa avy eo anao manoho eny asanao io andao moa tena sy tena kanina mihitsy ary misy ka tsy honoana amin'izany ve ianao andao moa rato tena lasa eny an-jaridaina izy marina enona reno ataoko Andriamanitro mifona aminao mifona amin'izay raha tsy nataoko an'iny olo tiako manga
niataka aminao mba esory amin'ny fahatezerana amiko. Tena malahelo azy a. Inona re no ataoko e? Rado a. Aoka moa letsy izay a. Inona ary ny tokony ho teneniko na fofona hafa tokony ataoko aminao mba atsapanao fa manenina tamin'izay vitako a? Rado a, mitenena moa e. Mandehana aloha misakafo ianao e. So tanana amin'ny toeram-piasana. Ka andao ary sika hiara inona e? Mandehana fa veloha aloha eto e. Mbola malahelo ve Rado? Tsy manome tsinanao ary izy raha nanao sipa na niaraka tamin'olo kafy ianao. Ianao izay mbola ao anatin'ny fitiavana, mbola afaka manao be dia be an'izany ianao. Sady tsapako fa tsy afeno banga aminao mihitsy aho e. Ny tenako no mamparelo ary izy. Ny tianao tamin'ny foko manontolo anefa dia voafitaka. Sakako izany. Naninona reny dia nifitahana toreny aho e? Naninona dia asa izy? Rado a, mbola mamerina fonako aminao a. Mbola tianao ny ary Rado e. Valifaty. Hatramin'izao dia mamerina ao an-tsaiko ny zavatra tsy nety nataoko taminao ka nahatonga anao isaina valifaty amiko. Fa tsy tadidiko. Tsoriko aminao anefa lisy fa hatramin'izay ka hatramin'izao dia mbola tsy nisaina ny anao ratsy anao izany mihitsy aho. Na dia iray sekondra azy. Tsy hoe izaho no tsy tianao fa ianao mihitsy no vadika amiko. Ao Andriamanitra mahita raha mbola nisy ratsy nataoko anao. Eny, tsapaka izany Rado a. Nefa na dia izany aza dia tsy mba ho raisinao kosa ve ny fifonako? Aminao, matokony tenanao ve ianao fa rehefa mifanena amin'izany olo izany dia tsy hitobotoboka fitiavana intsony ny fonao? Tsy voatery izany kosa Rado a. Izany nanaiky azy dia izaho ihany koa no afaka mandravan'izany Rado a. Matoky isay ianao. Raha tena vonina iova amin'izao ataonao izao ary ianao lisy dia ome ho azy izao ny telefonina izany olona miaraka aminao izany. Aiza? Sarotra be ny anomezanao ahy azy eo. Lisy a, fa inona no mbola mampisalasala anao ka tsy anomezanao azy izany telefona izany? Avy aloha any izany ny Rado any ka. Efa niantso azy aho teo sady tsy nisy antony tokony arizanao ny telefony koa ni e. Niantso azy natao inona ianao? Nilaza taminy aho fa tsy araka amin'intsony Rado a. Dia ho vita fotsiny amin'izany. Dia gaika izany bany izany aminao hanaitsy isaraka aminao fotsiny tsy ahoana eo. Tena marina izany Rado. Izao lisy a. Ifandany andro eo tsika senao. Raha tena vonina isaraka amin'izany olo izany ianao dia tsy misalasala mihitsy na nomehany numéro telefonina. Hitako izao lisy fa mbola tsy azo tokoa ianao. Fa fiatsaram-bila tsy fotsiny izao rehetrarehetra izao e. Tsy misy an'izany Rado a. Ka ome ho ahy ary ny telefony rehefa tsy marina e. Rado a. Efa milamina ho any amin'izany fa matoky isay ianao. Fantatro izao fa mbola tena tia azy ianao e. Tsy maninona fa avy lao janona any an'io izany e. Rehefa tsy hanome azy ianao. Rado a, fa andeha ho aiza ianao e. Rado. Loasy a. Eny tompoko. Mahamay loatra ny lohako letsy ka mila maka-rivotra kely ary Loasy a. Ramose a, ka inona no azoko anampiananao? Ny fanaraha-maso ny tranontsika no iangaviako anse. Tsy dia ho ela loatra fa ambeny tsara ny trano vetivety a. Ka sao dia tokony hamonjy dokotera ary Ramose ao? Tsy manina fa aza mataritra se. Mila misitaka kely fotsiny aho. Ho eny amoron-drano eny ahy. Izay fa tsy ela dia miverina ry Loasy a. Ary ohatrany mbola tsy nisakafo anie ianao izany e? Tsy manina fa izay fa lasa vetivety ahy. Ifonako re Rado a. Aza mandeha any ianao. Fa andeha ho aiza ianao e? Tena tsy fanao Ramose mihitsy izao mademoiselle. Aza sakana anao izy fa avy aloha aloha andeha. Olo-dehibe izy ka malala ny tokony ataony. Izay Loasy a. Tandremo tsara ny trano e. Eny ary Ramose a. Rado a. Dia tsy misy dikany aminao tsony ve ahy? Rado. Mademoiselle, fantatro fa misy olana eo aminareo roa. Tsy dia anjarako anefa no manadiady izay antony. Fantatro fa ianao no malala ny fanafodiny ka inona no tsy tsaboinao ny olo tianao? Manena tamin'izay vitako ary Loasy. Efa nifona tamin'ny asaingy. Tsy fantatro izay ho valiteny fa iny izy lazany. Maharary azy kosa angamba ny zavatra nahazo azoko. Tsy manome tsiny azy ahy e.
haiko sy fantatro tsara i Ramserado sy ny fiainany. Tsy ilisy ve io mitomany mioaka ambony latabatra famindratan-drato io dia loasy io miaraka amin'io fa misinina re ary aizy rado tena ohatrany tsy ety ny dirakora sao fandehan-javatra izao no miseho. Mino aho mantsy fa tsy maintsy mikasika an'ilay omaly hariva mihitsy izao. Inona re no ataoko hoe? Aleo rangahy hiditra sady fotoana tokony anapiako any rado amin'ny ratsy vitany kiala ratsy io aminy izao. Mademoiselle, mitraka atao aloha ianao fa ilay mademoiselle miala namany Ramserado nge ty tonga manatona antsika ty fa fahaingana aloha ny ranomasinao e. Mialy ve zany? Ie, tena izy mihitsy ty miditra amin'ny varavarana ity ka. Mahandro ianao mademoiselle? Manahoana nareo? Manahoana ke mialy a? Mipetrapetra? Eny e, fa misinina kino? Tsy misinina ke fa somary ditsika fotsiny amin'ny masoko a. Dia mbola mitsabo azy miaraka eto izay sy loasy. Mba mahagaga ke izany. Voninkazo sy bozaka maitso be io ve dia isy rivotra na vovoka andetsoka ny masondry sady toa nitomany mihitsy anendry izany e. Azana fiainana kiara misy olana. Tena marina ke izany e, tsy mandainga amindria fa ohatrany nisy lolokely nandalo izay teo nahazo ny masoko e. Eny ary fa tsy anery andria ary aizy rado no eo aloha nareo mianadahy fa andeha hanasa amin'ny masoko atsy amin'ny pompy atsy ahy e. Miverina eo ary efa afaka kelikely. Eny ary fa hono ary loasy. Ahoana izay mademoiselle? Zany ve ny marina e? Diso ary tena diso zany mademoiselle. Fa inona zany ny marina? Tsy fantatro fa efa hatramin'ny omaly hariva no niseo zao tantara izao. Ny famaly izy roa ary lasa nivoaka tany mademoiselle izy dia toa tsy natory tao alinako. Fa tamin'ny tao andreo vao tonga teo dia mbola nitoy ihany ilay olana fa tsy fantatro hoe inona no antony a. Dia aizy rado? Lasa nivoaka any izy fa toa hoe mahamay be eo ny lohany dia mila maka saina sy misitaka kely izy. Mampalahelo ahy rado izany. Efa ela ve izy ny lasy? Lasa kelikely izy dia ianao tonga io ka. Avelao ary aloha iverina fa tsy mety ny zanonako ela loatra eto sady ohatrany mbola tsy tehiresaka ilay izy teo iny a. Marina izany mademoiselle. Aleo manaraka rehefa eo i Ramserado dia miverena ianao. Zay ary aloha fa mampamangy ao amin'ny lisy ao e. Eny ary tompoko, veloma mademoiselle. Eny ary tsy mandainga mihitsy ny eritreritro mikasika an'ilay omaly io fisehoan-javatra io dia lasa aiza nefa rado sanatria ve dia tsy havitan'izany kosa izy e. Tiany loatra mantsy ny lisiny ka aleo antsoiko. Allo? Mialy, manahoana ianao? Salama tsara sahiran-tsaina e, fa aiza ka ianao? Fa aiza ianao zany ry mialy a? Aty aminareo aho fa tsy natratra anao. Lisy no hitako to avy nitomany izany. Fa aiza aloha ianao izao e, mila mahita anao a. Aty amin'ny toerana lavidavitra aty ahy e. Maka saina fa reraka be ny saiko. Ka tia hitanao ahy e. Aleo raha pitika miresaka ry mialy a. Tsy mety amiko izany fomba fisainanao izany rado a. Zaho any tia hitanao fa tsy mila an'izany rapity izany. Aiza ianao? Mila makany aminao mihitsy aka. Mandeha ary ety amin'ilay toerana nahitanao andre mandeha iny e. Miandry anao ety aho. Fa tsy mandainga amiko rado a. Tsy mandainga aho e. Tsy namako intsony anie rado raha vao mandainga amiko e. Miandry anao ety aho fa tonga avy e. Okey ary, zaho a dia hijery taxi. Tiany firenao dia merci taxi a. Rado, inona no ataonao eto amoron-drano eto? Sa misy zazavavin-drano resahanao ao? Fa maninona ny tsy mamaly? Eny e, efa fantatro ny antony. Saingy ny nampalahelo ahy dia nisaika iny avanao tsy iona amiko izao. Fa maninona e? Te hisitaka tanteraka ary mialy a. Ny fisitahana toy izao ve izany no heverinao fa ahavoavahan'ny olana menjady aminao e? Izay no takatry ny saiko eto aloha. Sepotra loatra aho ary
te hiady ho an'ny tenako nefa tsy vitako satria alanao sy tsy tianao toany lisy koa zany matoa tsy tianao ny eo anamiko fa zany ny sisika tsy zany kosa ny mialy rado azadininao le oabolany taolo hoe ny alahelo zaraina mikavana ho no maivana kokoa raha tsy fampizara amiko izay mampalahelo anao ianao indrindra amin'izao ora sy fotoana mampijaly anao zao lazao ary hoe iza ny tokony hizaranao zany amin'ny lisy ve nefa tsy izy ve ny nahatonga an'izao rahatraponao zao amiko rado ekeko fa tsy ahasolo azy mihitsy raha ny toerana misy anay ireo eo anatrehanao ny jerena saingy ilay tokony hitsabo anao nefa ty ankehitriny to nandratra anao efa ny fampitondra ho toy ny mpinamana tsy mifankafo isika hatramin'izay ka maninona ianao no mitady ady rery eo anatrehan'izay ady tsy maintsy ilainao namana rado to tsy tokony soratanao ka nasainao ny vakiako ilay tononkalonao izay voarakotra ao amin'ny dinitra hoe satroko nefa inisika sianao saraka fakomaly ariviny rehefa nahita sy nanatry maso ilay olo tianao niaraka tamin'olona iny ka nahitanao nyrosa-dranomasy izay mbola tsy hitako mihitsy teo aminao zany hatramin'izay nahalalako anao dia to voasarika namadika sy namaky ireo asa soratra atao anaty dinitra ary nisafidy ty tononkalonao mitondra ny lohateny hoe mihitsika ity mba ho vakiako sy atolotra anao eny fa na dia ianao ihany aza nanoratra azy asa raha tsy dia hanahirana sainao rado azoko vakiana ho anao ve izy ity vakio ary fa miainanao aho eny ary meny tsara ianao mihitsiki mirana endrika ka zaho dina re akory izay efa netiky ny fery ao anatinao ry foko fery aza ny fisento tsy hipolotro tsony ka ny masonao mijery menamenan-dranomasy sy mifelany entoento atan'izao tsy ho rendrika fefatrana mpiandohana no nazava taminao fa ny volana andalo ary anitsana ny felana aorin'ny famololony ny lohataona dia ho lasa ny valia hitsahakalo ary tahaka izany koa ny fitiavana natolony tsiry manam-piafarana ny fahendrena ve fantaro minimitsika raha ory minimifaly raha tomany ny ranomaso atelomina mangeja sy mandifotra fanjary perla izy toy ny fasika mavany nokobony taona maro tao akibony hitsifitra ny toloko atsaharo zay everiko rado fa matoa ianao nanoratra n'iny tononkalo iny dia netinisy fisehoan-javatra mafy na sarotra ny seho taminao na netinisy ny tantara izany taminao ka nahatonga ny aingam-panahinao avitan'io tononkalo mampisikina sy mampitraka ilay olona tsy ho kivy na hitanondrika manoloana an'ilay olana miavitra aminy ka nisoratanao an'izy ary io tononkalo io ary ahoana ny mety andraisan'izay hamaky azy raha ny olona nanoratra azy aza tsy resy lahatry ny asa sorany mihaino avy aloha rado miainanao ary fi mialy dia misaotra ihany koa tamin'ny namakinao any tononkalo io teo fa inona ny tokony hisaoranao tsy fantatro fa te hisaotranao fotsiny eny fa na dia ny finiavanao namadibadika sy namakafaka ny asa soratro voarakotra ao anatiny azy rado miainanao ary mialy matetika ny mpanoratra no mahita ny alahelon'olona na ireo izay akaiky azy na ihany koa hitantaran'izy ireo izay mampalahelo azy ka indraminy lasa izany amin'ireo asa soratra fa raha izy ireo kosa ary mba sendry izany toy izao mahazo anao izao rado dia iza ny mba hiangaviana pity izany tsy ny olontiana ve na izay namana akaiky indrindra tena marina izany mialy manaiky an'izany ka izany indrindra ane no antony namonjeko anao aty rado eny na dia tsy olontianao aza dia manana didy aminao kosa amerina ny sainao sy ny mahaizy anao fa tsy hitolefika manoloana ny fitiavana eny satria namako ianao namana tena namako andao sika ho dia miandry anao lisy miandry anao izy andray ny fifonany miangavy anao arado mba jereo ihany ny fahalemeny enjy mialy mbola mamerina fisaorako anao satria sambatra tokoa manana anao tena namako afaka manampy amin'ny fotoan-tsarotra toy izao manome toky anao rado fa tsy andao anao mihitsy raha tsy milamina ny fiainanao eo anilanao foana ary anampy sy ankahery anao sotra ary mialy
nefa tsy mahazo manao ian'izany teny nefa izany ntsony ianao Rado a. Manaiky ny fiangaviko be ianao fa otsika. manaiky aho hoe andao azy tsika. Isakafoana amin'ilay hotely fisakafoanako aloha tsika. Satria raha tsy diso aho dia mbola tsy nisakafo mihitsy ianao. Ka tsy mahaterina mihitsy any ary mialy. Tsy misy an'izany e. Ateriko mody ianao rehefa avy eo. Aza mieritreritra ianao fa izaho no mitondra anao hisakafo e. Sao dia anahirana anao loatra izany ry mialy a. Ka izy indray ary no isahiranako eo e. Aiza ny lakile? Izaho no hitondra ny fiara. Mikaly tsy amin'ny ilana ianao fa andeha isika. Ary mba solointsika amin'izay moa io alahelonao io e. Eny ary. Mademoiselle, ato variana be nge ianao izany e. Efa amin'ny roa sasana nge izao e. Nefa anao mbola tsy mieritreritra ny mana mihitsy. Tsy mahavita miasa amin'izao zava-misy izao ary loasy a. Iantso an'ilay mpiara-miasa amiko aho ilaza mitalianay. Marina kosa aloha izany e. Mba anakay zary zay raha miserado. Tena tsy fanao mihitsy nge izao e. Ny andro ihany koa ty mandroso miarivako. Inzay kosa ngamba ny fiarany. Aloha mamoka vady ahy e. Ary toy mialy. Tena mialy no mitondra ny fiara. Fa inona koa ary ny dikan'izao. Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy aho ka marina e. Tena manararaotra ny zava-misy eo aminay sy Rado ve ty mialy ty sa. Aleo aloha dina tsy taitra so mba hanimba zavatra eto izao ka. Tena miaraka mihitsy angamby reto. Lisy a, mino fa mety ho gaga ianao mahita anay sy Rado miaraka tao anaty fiarany. Indrindra ny nitondrako ny fiara. Amin'ny manaraka hiezaka na zava-mindria. Fa ny zava-dehibe aloha izao dia ny fiverenana eto an-trano. Adidiko araka ireny efa ny fampiresantsika sindry ireny ny miaro sy manavitra ny fitiavanareo roa. Raha misy rivo mahery mitady anirodana sy andrava azy. Tsy mbola nilaza izay olana nisy teo aminareo roa tamiko izy. Nefa mino fa mety tsy dia niala lavitra tamin'ilay resaka nataoko tamindry. Tsy anjarako ny tsara fa adidiko kosa no mamitrana an'izany raha sanatrika nisy. Ka natonga an'izao saika faharavany fitiavanareo izao. Mbola veriko indray fa namako indry, namako Rado, mpinamany sika telo mianadahy. Manantena fa aorian'ny firesahanareo rehefa avy eo, izay tsy hoatrehako akory dia hiverina iravana izao fitiavanareo izao. Tena misaotra kely mialy. Tena namana marina ry. Fa tsy mety tsara velantsihaniko ny everako azy akory. Matokisa indray fa vonona ny anarana an'izay tsy nety tamiko sy eo amin'ny fitiavanay ary mialy. Eny ary, andeha. Rado a. Eny ry mialy. Afaka mifampatoko tamin'ny teny izay ny fanaovana isika. Eny ry mialy a. Mbola mamerina mpisaorako anao aho. Aleo fa ampanaterika any loasy ianao e. Misaotra kely mialy a. Dia mirary soa anareo roa e. Eny ary, dia misaotra indrindra e. Ao loasy mba tery vetivety mialy a. Eny ary ramserado a. Allo? Manahoana Bary? Zao e, fa aiza ianao zao Ronoro? Aty ampiasana ka? Fa ahoana? Mba aty iona amindriaky a. Misy resaka tiako anotaninanao izay. Dia aza miteny amin'ny lisy hoe izany ny antso anao izao raha hitan'ny resaka amiko ianao a. Zao. Izy ary tsy miasako. Ka amin'ny firy no afaka amin'ny resaka amiko Noro e? Tsy aleo izao. Mba milamindamina mantsy ny asanay izao sady mbola misy dia lehako ihany koa rehefa mirava. Eny ary e. Dia andraso amin'ilay toerana fandraisako anareo iny a. Afaka 10 minitra dia tonga any. Zay a. Eny ary. Dia izay fandehany e. Efa ny antso anao izy. Tena tiako ane izy iny Ronoro e. Saingy tsy fantatro ny antony nahatonga azy saraka amiko. Tsy nilazaina anao ve nefa ny antony? Nilazainy ahy dia hoe hiverina hiaraka amin'izany bandy niaraka tamin'izany izy. Vita noho ny valifatiny. Tsy fantatro hoe valifaty inona ary valifaty ahoana. Izay ny tena tsy azoko. Raha ny filazany aloha dia toa hoe tsy miraraha azy ho bandy niaraka tamin'io. Lazainy fa misy olona hafa miaraka taminy aza. Dia izany no nanekeny rahana taminao. Ka tsy tokony atao ohatr'izany kosa ny fitiavany. Rehefa ty dia ty fa tsy hoe niarahan'ilay olona mba ho fanaovana valifaty. Mety ve izany aminao e? Dia miakina amin'ny tsirairay kosa aloha izany e.
fa raha ny fitaraina ny amiko matetika dia mampijaly azy io bandy io. Ampio arery Noro a. Ka inona nefa no anampiko anao e? Izay nefa fanapahan-keviny, tsy afaka nididy azy amin'izany mihitsy a. Aza mba atao an'izany kosa mory Noro a. Dia ajanona ve zany reny revintsika amin'ilay be reny? Kisaiko. Tena mbola tia azy anie ahy e. Ao ary moa fa ezaka ny andresy lahatra azy ihany ahy e. Nefa tsy mampanantena. Zay fa dia miandry ny fahatongavany anie ahy. Ok ary. Tsy Noro ve io miresaka amin'ilay atao hoe bary io? Tena izy io marina. Inona moa no atony tsy tokony alatonako eny? Sady mba te harala bebe kokoa io bandy maharevo an'ny lisy io a. Mino fa tsy maintsy resaka mikasika ny lisy ratsy izao ny resahany io. Aleo rangahy anatina. Manahoana Noro? Mialy. Manahoana ry? Mba tsy napoziko a. Misy dia ataoko akety atsena. Na hitanareo dia mba nivily. Na dia mba ifampiarahaba fotsiny aza. Ay ve, way, azafady kia. Izy no bary mpiara-miasa aminay. Izy kosa rehetra ry bary no mialy a. Miara-nianatra izay ary mianatra ny Toliary izao. Mikaroka manokana momba ny siansa an-dranomasina na ilay atao hoe siansa marine. 3e année izy. Aza dia mifampitonina numero mahazo kosa e. Dia faly mahafantatra anao koa zany madama sa? Mbola mademoiselle ka. Miala tsiny raha narapaka andresakareo fa ela tsy niaonana dia mba nanatony. Fa maika be ngano? Tsy dia maika moa fa lasa tapaka andresakareo. Sady mbola miodina ny sipa fa mbola libre. Mahagaga tokoa raha toanao zao no mbola tsy vonina iroso amin'izany fitiavana izany a. Tsy mamaika izany e. Aleo maditra tsara aloha ny saina vao miroso amin'izany. Manaova kajikajy be eo ndry fa ho tara eo. Aleo tara toy izay roso nefa tsy hanaja ny tokantrano. Jereo ange amin'izao fotoana e. Firifiry ireo vehivavy efa manambady no mandrongatra miaraka amin'olon-kafa mivelany. Satria tsy mbola vonina amin'izany fanambadian'izany akory na ny toe-batany na ny sainy. Dia lasa manao tao foana. Nareo lehilahy moa dia zaranareo aza mba hisy olana iseho ao an-trano dia lasa mamonjy hafa. Tsy mety amiko izany ary tena laviny saiko mihitsy. Ka tsy voatery ho izany kosa kia. Miankina amin'ny tsirairay io. Na izany aza mba tokony isaina kosa ika vehivavy ry Noro a. Fa tsy ataon'izao lehilahy rehetra izao fanaripako fotsiny. Fanaripako ahoana koa e? Izay aloha fa oka handeha amin'izay ka. Eny ary moa fa dia misaora tamin'ny moraly e. Isy isaina izany. Veloma dia mandra-peo nareo menada e. Veloma ary. Tena mba miseho milay koa iny sipin'izany ry Noro a. Hita ho sady miseho be moraly miseho azo hoiza mihitsy nga. Aleo fa tsy ho hitantsika ihany ve izay suitiny. Io bandy io ve izany no tena naharevan'ny lisy ka nanitsaka tsahany andrado e. Avy dia hita hoe bandy kitapon-dabera mihitsy. Na ny endriny aza mivindavinda matsiravana vokatry ny zava-pisotro. Mampalahelo andry ry lisy. Mangingina. Fa zao tokoa e. Ndry tato ato ohatry ny lasa tsy be teniteny ohatry ny taloha-tsony a. Tena mahasosotra ananky iny ataony rado a. Fa ahoana izay tiany atao tsy hay fampiresahana mihitsy izy. Tsy haiko tsony izay anaovana azy. Ka mba mipetraha kosa aloha ndry amin'ny toerany. Ahoana no azakandry an'izany raha hoe izy no tratrandry manao sipa? Eny marina ihany aloha izany. Fa zaho aloha ry kiala. Mieritreritra hoe tia mialy tia mihitsy ny tena mety be resaka any a. Fa inona mahatonga andry teny an'izany? Ny fanena taminay sy bary mantsy izy ho maly ariva. Ny fanena taminareo sy bary? Nahita nay ny resaka moa izany no marimarina kokoa e. Ny hoana anganareo sy bary? Ie. Maly talohan'ny firavako dia tamin'izay no nandalo izy ary niresaka taminay teo koa. Zany io. Dia ahoana ki? Miseho be moraly be sy tao manao resaka indirect izany izy a. Tena kozy. Dia ahoana hoy bary? Inona moa no lazainy fa hozy izy fotsiny hoe miseho milay be kosa izany sipy izany a. Dia tsy mifankalala very zareo e. Raha ny fahafantarako azy aloha. Fa zaho koa neky ny tena malasa ny saiko. Nisy fotoana nisitaka kely izay raha tsy teresaka tamiko. Nisitaka? Tsy teresaka tamiko ny izy dia lasa nitondra fiara mivoaka ny trano dia nasaiko nijanona izy nefa tsy nety. Dia avy eo indray miala nandresy lahatra azy niverina tao an-trano sady niteny azy. Zany veky? Tena marina e. Fa tsy napozy indri dia mbola izy koa no nitondra ny fiarany rado. Hitako aloha hoe noho ny fahitany fa resy loatra rado no nahatonga azy nanao an'izany. Fa mahay mitondra fiara izany izy?
matoky izy nitondra dia mahay fa izay nahaizany indray aloha tsy dia hidirako lalina hafahafa izany a sao mba tratra ny maso be tsy mahita ary ndriry lisy a tsy azoko tsony raha ny zava-bitany sy nyresaka amin'ny fanaovanay dia tao tsy mieritreritra ndry zareo hoe miaraka rehefa mandinika ny mialy mitondra ny fiarany radondray anefa dia to tsy haiko tsony akia ka ho sahala ane izany ianareo sy rado sahala ahoana izy mety hiaraka amin'ny mialy raha hitany fa mitoy ny fiarahanareo sy bary mondry raha teo koa efa miaraka amin'ny bary azafady ataoko mamainy raha mianatra mandrebireby azy eo inona re izany adalo izany amindry rado tsy raikitra izany aleoko manary amin'ny bary toy izay mamela ny mialy hiaraka aminy nefa dia tsoroko amindry aloha fa tena mbola tia andriany bary ka tsy misy azoko atao tsony angekina dia mbola tia anazy izy na zazany azy aneky tsy haiko na ny fomba hifanenako amin'ny rehefa sendra mifaneny an-dalana eny azy izay mbola tsy fantatro tsy hitako izay ataoko tsy teo aminy akia ny mety izao dia miala kely teto tanàna mihitsy ny tsara ka te iona amindriny eony izy dia ahoana fa izao aloha tsy manery andry iona aminy fa mampita ny hafa no andry fotsiny ho hita eo izay ho toyny fa andeha ho aizy mialy no mandeha amin'ny andro atoanto izao mba manaitra koa raha tsy izany miakara aloha ato anaty fiara aingany ianao manahoana aloha rado izao salama hitanao izao fa andeha ho aizy ianao misy zavatra ho jereko vetivety any an-tsena dia mba nandeha tongotra sady ilaina raha teo koa izao amin'ny fahasalamana ary ianao misy zavatra ilaiko any lisy dia aleoko vonjena ty ampiasana izy mino aho fa efa nilamina eny aza atao hoe milamina raha izay no filazazo fa izay mbola fitohizany sy ny fiarahany zareo no tsy fantatro eny sarotra ihany aloha ny ino avy hatrany hoe fiarahana mbola matotra be iny ve ny andry zareo no tratra dia hijanona ho azy nefa tsy dia tokony atao manimba saina izany ho hitantsika eo ihany izay toyny fa sa izy raha mbola manohy tsy haintsony izy tiry mialy mariny tsy nanadiadiny olona na zay fomba nalalanao ny fiarahandry zareo ve izy na nytany ihany saingy tsy niteny aho ahoana ny tenenako azany hoe ianao no niteny an'izany mety mihitsy izay ka aleo ary aloha hidiny eto fa tsy araka aminao any ka so dia manahirana aminy efa tsy fantatry tsony koa mantsy izay eritreriny amin'ny osika mpinamana be io andao fa tsy misy dikany izany lisy aingy andry fa misy inony jereo amin'ny fiarany radio tsy mialy ve io ie izy io fa ho aiza ary zareo izany sa mitady avy mba hafahafa ihany izao dia fi amindry io ary tena ho aty amiko angery zareo izany aleo aky avy dia hivoaka monjy andry zareo any an-tokotany tsy maninona ve raha tonga mitady anao teo izao ty ampiasana lisy inona moa ny tokony olana amin'izany marina kiny andria manahoana ndry salama tsara ki mialy ny fiarahabana ki tsy vita akory dia olona salama tsara toy very mialy dia mbola ho anontaniana fahasalamana indray tsy hoe ohatra ny manopa dia ahoana misy ilanareo ananga nandrafitra ilay boky faharosaika avokako atoato dia mba mandalo mijery ny seriko sa tsy mba mahatsiary manana mihitsy moa ilahy io ahoana moa ny tsy ahatsiary fa ny asany betsaka dia ohatry ny hoe izany manadina avelako iresaka aloha nareo roa izay aky lisy eny ary akia iaino an'izay resaka tianyty seriko ty atao amiko fa taiza aloha ny aonao nareo sy mialy hitako teny an-dalana ho atsetsena izy dia noraisitro sady mba nasehako ilay endriky ny boky ihany koa mialy izany no aseho azy voalohany fa tsy za tsy dia midika hoe izay no izy farak'izay voalazako anao teo izay angamo fantatra tsony koa ny anareo sy tia mialy ty inona ary ty izay ve sa mbola misy zavatra fa ilainao aho fa mbola be ny asako ary taony efa vetivety teo re letsy izay ve ho asa manahoana ary miprogramanao rehefa mirave ho alaiko dia miara misakafo any amin'ny hotely tia raha tsy manahirana amin'ny mialy fa nanomboko vinandray ty fahasarotam-piaro amin'ny mialy ty ry lisy raha mba fantatrao ny ezaka sy ny zava-pitanao atsika dia tsy hiteny toy izany mihitsy ianao izay fa izy ary ny fotoana dia hiaraka amintsika koa izany izy andeha ody izy
vinona ary zany andrasako ery amin'le croisement ery lahy dia eny amendralahy rehefa mirava aizy zany eo amin'ny toerana malimaloko io hitanao ry fa maninona koa no eny ny andrasanao aho fa tsy alaineto ahy tsy mety sazy tiako zany ohatrany dia hoe izaho na ianao no iza ka hitsena na hotsenaina andrasako ery ianao rehefa mirava ianao koa te hifidiny lohany nefa matahotra amin'ny masiny eny ary velomaki mialy dia misaotra mampamangy mazoto zay fa lasy zay tena eo amin'le toerana fiandrasam-bary ahy mihitsy toerana akandrato ahy io inona koa ary ny dikan'izany fa tena manomboka tsy mazava amiko mihitsy tokoa aloha ty fiarahan-drato sy mialy ty fa nanao inona kiry zareo teo tsy dia hitako hoe inona kiny dikany laza tamiko fotsiny izy fa hiverina aka eo ny rehefa avy eo hiara-misakafo aminy miaraka amin'ny mialy ve zay roa ihany ka hitandry zany manomboka miovana indry tsy azoko ka zao izy makandria ty ampiasany zao ka dia misakafo any amin'ny hotely tsy efa fiovana ve zany ay ve dia niverina niaraka tony taloha indray izay sy lisina dia teo azy reny zavatra nisy ireny fa tetsanany dia nankala sy kelikely any mialy ny sainina dia efa no tsiovoko tanteraka azy fa mampinamana sy no izy ny tia manokana ny soratra malagasy no nahatonga azy ho tafaraka tamiko matetika nandravina matetika ny fitiavana islisy azy izy ary nanampy raha sendra misy olana to tsy dia neto resy lahatra loatra noho zany anefa lisy ary no heveriny ihany koa fa mialy no tena mitantara ny momba azy ety amiko ny mikasika ny lisy ilay olona miaraka aminy kosa dia tsy fantatro mazava zay ny hafarany nindry sy natoko izay rehetra nolazainy lisy tamiko aho to tsaroko foana nefa ny teny mialy tamiko ny mandeha ka nylazany hoe mety tsy hampiny ihany mieritreritra fa olona ny fakati be ireny dia isaraka vetivety eo lasa nampiahiahy aby koa ny fihetsika nataon'ny lisy rehetra indrindra raha vao misy fotoana havalehany tsy dia nataoko fantany loatra nefa izany fa notazoniko asa mirery so ihany mbola teo mialy izay tsy tapaky ny nampanara-maso ny fihetsika lisy sy ity bary ity telo bolana tokoa nefa no lasa dia lisy zavanitranga indray manahoany mademoiselle mialy manahoany bary zay moa ie zany mihitsy no anarako ka fa ngah efa mitady ho adininao sahady normal be raha ho adiniko satria mbola inyle indray mandeha iny ihany neny nifakahitantsika fa manomboka izao dia ho tsaroanao foana fa mpifaninina nefa sika no tsy maintsy ho tsaroko ny anaranao toy ny olona rehetra sendra mifanenana mifankalala reny fotsiny eny nefa mba atao exceptionnel any atsika fa ho aiza alondry izy zany no avy any atsena dia andeha hodika ka lalany raisana ande zany tsy leo miaraka tsy maninona fa efa mahazatra ny mandeha tongotra mihafahafa be nendry izy zany andao miakary ny andro koa ne mafana be andao ary raha tsy dia anahirana anao fa raha tsy mahadiso ohatry ny tsy tazana matetika eto tanàny ndry ka araka n'le resantsika hoe mbola mianatra fa fialatsasatra moa zao dia mba mamonjy fidiny miala tsy ny vetivety aloha allo ahoana noro zay moa dia lazao izy atao izay atongavany amin'io mba aniverserany bandy ve dia amin'ny sabotsy marainy ianareo roa no mametraka ny fotoana sy ny toerana dia anytsika ny manala azy mandra-pahatapitry ny revy ireny tary-piaraka amintsika ireny ihany ok ary teneny izy fa za koa iantso azy amin'ny zoma hariva mba atiako fotsiny ianao mampimana azy manje miala tsiny akiry mialy fa anniversairako mantsy amin'ny sabotsy izao dia mba manasa an'ireo namako aho mba hiariko raha namako so mba afaka hiaraka aminay ianao misaotra betsaka fa tena raikitra be aho amin'izany fa dia efa mirary soanao sady miarahaba ny fa 10 taona ay tena taona feno efa antitra ny tsy izao kosa ny hoe antitra mbola ho tsara eo aloha eo amin'izany aizy
eo amin'io plaque THB io. Eto? Ie. Ok ary dia misaotra tamin'ny fiarahantsika fohifohy. Mino aho fa amin'ny manaraka mbola isy io. Miankina aminao ihany ka. Zay fa dia misaotra ry Bary dia bonne fête amin'ny samedi. Ok ary. Tady tagadaga amin'ny lakory Bary tia mialy tia. Raha vao mianan-kendry sy tonga eo iny lisy iny amin'ny sabotsy dia tena tadiaviko any amin'ny lava-tranony ihany tia mialy tia. Sady zipa kely milay no hita hoe ny bosy. Vao première rencontre iny introduction, ny deuxième confirmation ary ny troisième avy dia action. Vitako amin'ny fomba miady iny e. Miala tsiny ny sipa fa tsy fidin'ny bandy koa ny bogosy. Dia zay zany aky ny pro alaminy tsara fotsiny plan andry. Tena te andeha hamonjy an'io kia nefa sanatrika fantatry raty dia ahoana. Ary maninona moa raha lazaina aminy dia raha velany mondry dia mandeha, tsy avelany dia mijanona. Fa za aloha andeha. Sosikevitra tsy mandeha amin'ny loniny koa zany sosikevitra indrizany. Le hoaza. Fa ahoana? Raha tsy voatabisy ka naikitorany tia mitarika rahamasy voakininina eo. Ka ahoana zany ny fanapa-kevitra indry? Ka aleo aloha sainiko tsara dia miantso andria sady mbola laka misy anie rapitso e. Mbola misy koa ny zoma. Fady ny tsara ihany izay atao zany dia miala raha misy mifahatratrarany. Impiry ary no ampiatsony raty fa tsy mbola manaiky ny iona taminy. Tsy maintsy amboarina tsara aloha ny pneu vao mandeha saotra haingo eoko. Zay ary fa aleo aloha saraka amin'izay sika e. Dia aizy indry zany zao nandeha ody. Finareo ve mitapy ody any amin'ny rato ako aiza indray. Ok ary velomindry. Ok kia. Allo. Za ihany lesy ty seria. Fa inona ary ty? Fa ahoana? Afaka miresaka velosika. Mihaino anao fa teneno aingana fa aty an-tranon'ilay olona miaraka amiko ahy. Efa nampitaiko tamin'oro ny afatra dia miandry laho tonga sady malahelo anao anie ny bandy. Efa niresaka tamiko izy fa mba tsy ngely taona fa 7 taonako ny io lisy dia tsy ho avy lahy. Ao ary fa ezaka ho avy ahy zay fa tapahako amin'izay Allo, manahoana joro? Afaka miona amiko ve la rapity sabotsy? Andrasako eto aminay la? Ie le efa natoroko tamin'sika le niona farany iny? Ie dia amin'ny valo maraina. Aza tara fa misy mission ampanaoviko an'la. Ok. Hitan'la io trano misy vavahady feno voninkazo io. Hitako mademoiselle. Ao mantsy no mipetraka le sipa nasaiko nijereny landray mandeha iny. Ilay sipa le hoe Bary? Izy mihitsy. Dia ahoana? Ivokeo izy rehefa kelikely dia raha ohatra amin'ny farany amin'izay toerana idirany. Mety andeha taxi izy fa hitan'la ty taxi andehantsika ty. Io ihany ny taxi andehanan'la rehefa eo. Efa nomeko vola izy sady namako raha teo koa dia arahanareo avy ao aoriana. Rehefa hitan'la izay toerana idirany dia jereo tahaka an'ilay ndray mandeha iny izay olona miaraka aminy. Fa jerena sy mila fatarina manokana mihitsy izay akanjo anaovan'ilay hoe Bary ny mombamomba azy rehetra ka tia misy fankatsary. Mahay maka sary ve aloha elahy Mba mahamenatra ny ary mademoiselle raha tovolahy toy izao ny tsy mahay maka sary Eny ary. Dia izao raha misy fotoana ahafahan'la mitifitifitra sary azy dia tifiro. Le Bary io Eny fa raha misy moa fotoana azony lakana azy roa miaraka amin'izay paoziny miaraka dia alaivo azony la tsara. Fa ny tena tsara dia raha miditra Bary izy dia ataovy toy indray mandeha iny. Ty misy 100 000 anaova lan'izany dia mila résultat fiable Eny ary. Zao hoe la dia mandehana miditra ao amin'ilay taxi ary. Tsy tazana io. Raha sendra manontany anareo izy dia lazay fa miandry olona nareo. Ok ary mademoiselle. Ty misy crédit Airtel 2 anaovan'la phone 16 dia afaka miresaka tsara sika. Zay fa lasa sao dia tratra neto indray rehefa avy eo Eny ary. Inona ary ny tena tiany mademoiselle ty atao? Le olona tsy sipany nefa dia ampanarahiny azy foana. Chose be koa ty 100 000. Alelo hiditra tao anaty taxi sao tareto ny jokojokoina.
Zandry milamina ny kanto. Ahoana no tsy lamina rehefa afaka mifanaraka fa tsy ohatra andrisa latany sesel. Ny ray be bodongelina ny hoe zao aloha zao no hoe dia avelao hiasa. Ny ray kosa be drikina ny hoe tsy maintsy mody dio rava-maina ohatra ny tsinjako soaviny io le malagasy no mampalahelo. Aiza moa no azy remena bilako zao no ataondry zalahy. Zandry maharaka vaovao nareo zany. Fandraso kely aloha razoky fa ity miala anty no tena entana arahina ary tena entana ne izy zany efa tena vonona fidiana mihitsy ny mpividy no sisa. Ka manatona hoe ty amintsika zandry ane izy zany dia ahoana? Aleo aloha jerena izay ataony. Manahoana nareo roalahy? Manahoana mademoiselle sa efa madama ka? Ahoana izay? Miasa anganareo sa miandry olona? Miandry olona leto hamonjy mariazy zay fa ka maninona raha mba aterinareo vetivety ahy? Toa tsy misy taksi mandalo mihitsy mantsy nefa zaho mbola hamonjy fotoana amin'ny 6. Aleo aloha atsoiko le olona andrasinay fa raha mbola elaela izy dia aterinay ianao rehefa avy eo anay miverina makasy indray. Malakilaky ary fa so tara be ahy. Allô? Najoro, fa ahoana? Misy vaovao ve? Zaho misy olona maika be mondy fotoana ka raha mbola somary elaela ianao dia mba aterina vetivety aloha izy dia avy eo izay miverina makanao. Inona re zany ry Najoro tsy mazava amiko Mety ve? Iza moa no anaranao kay? Madame Lisy no anarako. Mba hanatrilay Madame Lisy ilay vadilay mpanoratra malaza hoe raty vetivety izay dia verina makanao rehefa avy eo. Ay ve? Eny ary dia aza ela. Andao ary fa soatara anao madama fa nanaiky ihany izy. Midira veto aloha ianao madama. Misaotra azy fa tena tara. Fa madama koa ve hamonjy mariazy? Ny andray fety afaka anniversaire ny namako. Dia laovana fomba fitafy toy izao ve? Ka manasa olona maro izy dia tsy maintsy mba mihetsi koa ianao Fa namana akaiky sa? Ie, tena namana akaiky tokoa ka. Iny indray le tirina joro no ketoka fefa manakaiky sy manatona ho azy ity ny fitsokotsoko iny. Ary inona mampimerery anao ry tovolahy? Eno ato ohatra efa hipika koa le tiako. Mahita anareo miaraka eo amin'ny devaty mba lasa saina ihany hoe raha elahy moa ry takaka no manan'olo ohatra izao dia ahoana? Mba be vazivazy koa nareo roalahy reto Aise, raha mba fantatrao mantsy madamo mitebiteby isan'andro mahazo miakamo Rovina ihany Elisatia Sury ala fa tena anniversaire no nivonjeny Azonao tanino io chauffeur taxi io raha tsy matoky ianao mademoiselle mialy ary fanampy izany dia mbola ilay tovolahy sipany no miaraka amin'ny tanay efa niandry azy teo ivelany teo. Ary le zazavavy anankiray namany ve? Efa niandry teo daholo ireny ary amin'ny fandiniko azy dia toy ilay tovolahy mihitsy ny tompon'ny fety Tena marina tsy misy lainga izany voalazany izany. Zay izany le anniversaire saikana sambary enjana be izany. Dia vao tsy maina akory ve ny ravina ny nanana dia fa miverina mioty hafa sahady lisy misaotra ny lafa mazava anjarako ny sisa. Afaka mandeha amin'izay zany Ie, misaotra le tsy Najoro amin'ny manaraka indray. Oay, saika adiniko tsy afaka nakasary andry zareo ve la? Sarotra be nakana azy satria somary maromaro zareo no efa niandry teo. Sao sirika koa. Ary tadidiny lava eny akanjo nanaovany? Tadidiko tsara ka. Na ny ilay madama na ny ilay tovolahy. Misaotra letsy Mialy, mba tonga salasala-potoana ianao zany Ka sabotsy ny andro dia mba afaka mitsidika anareo Tsy dia nisy zavatra nandraikitra raha teo koa? Tsara zany. Dia efa mijanona misakafo aty aminay zany mialy Raha toka mbola tsy namasaka nareo Mazava zany Ka inona no vaovao nentinao ary Za aza ny tokony antany zany aminaoko. Ary nakaizy lisy? Tsy ao izy fa nisy dinalehany. Dia tsy mba hatratra ny lisy iny atao trano ato mihitsy zany. Fa ahoana moa tsy hatratra azy ianao fa mba nisy dikely nalehany fotsiny. Fa lasa nakaiza tokoa aloha izy. Nisy mariazy namany vonjeny ony dia nilaza azy izy fa tsy tapody hono androany io.
fa mety mbola itoandroany alina ny koranany zareo zany io zany no nilazany dia teo mbola vofitaka indray ianao rado mahampalahelo aty ianao fa misy inona no lasa to misy zavatra vafa very miala sa zaho rado na dia nataoko azy ny saika anafina marina hitako sy fantatro dia tsy milamina ny saiko ary malahelo ny foko raha angina ty ampahafantatra anao ny zava-misy a momba ny lisy ve zany anefa eny momba azy mihitsy ka andao any moa aloha hipetraka etsy amin'ilay toerana fipetrahantsika etsy lasa manahirana be ny mitsangana ela be etiko eto ary ny teninao ry miala zaho ary melohany ilazako azy nefa dia tonio tsara ny sainao alefasy fa efa vonina iananao ary miala azo mataritra mihitsy ianao zaho ary no izy mandainga aminao lisy fa tsy namonjy mariazy zany izy fa namonjy ny anniversaire ny bary zany ve nisy fotoana mantsy nahatafaraka anay bary fa mifakazo aminao koa ve zany le hoe bary tsy zany ka fa ahoana eny hoe aloha ny tantara sendra tafaresaka tamin'ny norona manlisy iny izy indray mandeha ary dia nanao fananinana anatinandro zareo mba tena alalako sy ahitako bebe kokoa ty olona marevany lisy ty tsy niseho be mahalala ny lisy mo nory kotsy ny teny satria mazava fa raha vao manao fampahafantarana hafahafa eo izy dia vaky ambatolampy eo ny ratsy afenina taty aorian'io fionana io dia sendra teny an-dalana izy ibary ve zany nijanona ny arahaba izy ary niteny tamiko ny hiakatra ka hiaraka aminy satria lalan-draha teo koa ny lalako tsy nandaa teny ambony fiara nefa dia nisy olona ny antso azy tamin'ny telefona ary norona anarany olona ny antso azy io le namany lisy zany ie rehefa vita le resaka zareo dia nilaza tamiko izy fa anniversaire ny amin'ny sabotsy androany zany tena maro ary dia niangaviny noro anamby tam'le olona mba anaiky hamonjy io anniversaire io dia toy izany koa azy ao niangaviny mba hoany ka naninona nefa tsy nanaiky ianao ka mahadaholy anie nitetika raha nanaiky ahy ary mety tsy alalan'ny marina izay mbola iseho anikeo maraina dia nasaiko nanaramaso tetỳ manodidina anareo tetỳ le namako nasaiko nanaramaso sy nanaraka izay nalehany ary dia voalazany fa namonjy io anniversaire io koa izy ary dia le hoe bary sonorona efa niandry azy teo mba henonao dia reto nosoratako reto ny akanjo nanaovan'izy roa ty ao ary hoe jereko ny any lisy marina zany tena ireto tokoa ny nanaovany nandehanakany misaotra ary mialy tsapako zao fa tena tsy manara tokoa ianao araky ny teninao naninona reny dia manana toetra toy izao iny lisy iny nahoana tsy mba nanana toetra toanao tsy voatery hitovy toetra mihitsy ny olona rado marina zany dia ahoana tsy maninona rehefa izay no vitany efa naraka izay fa raha mbola tratrako ny mandeha miverina amin'iny olona iny izy dia tsara ny misaraka ka nanaiky ve izy nanaiky izy ka tsy manome tsy ny azy ary miala raha ohatra ka hanao an'izany izy everiko mantsy fa any angambany mety ho ampy kokoa ny fitiavany sy ny ambiansiny zaho ilay toetranao izay mihitsy anie rado efa nitenenako anao io ianao diso be fandeferana io ny olana amiko izao ry miala dia ny ahoana teneny fa vonina nampianao foana raha mbola azoko atao misy fanasana lehibe karakara ny mpiara-mivavaka amiko fakasitahana sy ny asa vitako ao am-piangonana fa mivina le izy raha tsy diso ato amin'ny farany volana ho avy izao le izy ka inona nefa ny mety olana amin'izany tena ny angavy ihany pastera fa ho asaina manokana anatrika ny fotoana io ny zanakapelezany rehetra ao am-piangonana ireo mpanoratra rehetra mpiray-fikambanana amiko ary laza azy izy fa mety tonga nyme voninahitra ny fotoana io ihany koa ny filoam-pirenenana ny zolo-tenany zany very rado izay mihitsy no izy hanomboka ny sabotsy ariva ho ny fotoana ary mitoy ny alahady ka manomboka amin'ny efatrora ariva no tena ivony ka eo azy zany sady hiantsa ireo asa soratro no hitendry ireo hira novoronitro ihany koa ka ireo tokopira amin'ny fiangonana no hira azy dia ahoana hoe miala no andehanako rery amin'izany zaho anefa mino fa tsy handeha amin'izany mihitsy raha ilisy sady menatra ny tenako ary miala za indray ny tsy nampoziko tena fotoan-dehibe tokoa zany rado dia ahoana mbola manana 15 andro azoko isainana sy ifampiresahako amin'izareo mpikarakara
raha mety angataka amin'zareo mba hoe mitra le fotoana. Tsy mety zany Rado fa ahoana rozy mialy andro tsara sy natokana ho anao io. Andro isehonao ny maha-izy azy anao, andro ray tsy ho azonao sy zay mahalalanao kosehiny, ary ihany koa andro ray tsy ho azon'izao sakanana tsy hitsika aminao. Ka raha izao anefa ny zava-miseho mialy dia ahoana hoe ianao no hanana courage anatotsana zany izay ataon'ny lisy mbola tsy fantatra raha ilazako izy fa fantatro indray ny laingana ataony tamiko. Sakanao ve anefa ny miaritra ny tsy hiteny zany aminy mandra-pahavitan'io fotoana io? Manaitsy ny saiko fa ny foko no andà satria mahatsapa ao voatsindro matetika izy no fampandeferana ataoko aminy amin'ireo rahatra izay mahazo azy. Tsy tiako ny hanome alahelo anao Rado ka tsy hanatanterahanao io fotoana io. Za no irehare voalohany raha totoso soamatsara zany. Ka izao ary ahoana ozy ianao ary tsory aminy ny marina dia ho hita eo izay ataony. Ary raha mbola miseho milaza lainga aminao izy dia tenenao amin'ny marina fa za no nilazany taminao. Ka tsy vao mahita hankalanao ve izy ry mialy? Tsy misy dikany amiko zany rehefa todinao aloha io fotoana volamenatrehanao io. Mbola ho avy ny fanatrehako amin'ny vatana raha ilainy zany. Fa izao aloha izay hevitra anatotsanao io fotoana io no tadiavina. Ny angatahako aminao fotsiny dia oka tsy dia ampiseho fahalemena loatra aminy manoloana izany ianao. Tsoritra aminao ry mialy fa efa nomaniko afaka hiaritra izany ny foko. Tsy dia nataoko ahataitra intsony ny zavatra mbola ho ataony. Tsara zany. Aza malahelo Rado fa hivavaka ho anao hatrany ary hiezaka hitsidika anao matetika. Mety aminao ve izany? Mety amiko zany. Tena misaotra anao ry mialy fa andao aloha hiditra amin'izay tsika fa efa lasa ihany ny fotoana. Ndao ary. Bonjour la chérie. Fa ina ary ty mandositra tsy mety ho roa amin'ity? Izy aloha iny nanatitra anao tamin'ny fiarako ty teo iny. Mpiara-miasa aminay le tsiny za raza mba nanaiky nanatitra iziko. Ary taiza ho any natao zany mariazy mponjenareo zany. Fa angatsy grave be fa tena lavitra be lety za zany reraka be mihitsiko. Valazao aho hoe lety ny marina. Avy indray ianao sy ny filambaninao zay Rado. Tsy mila vaniny aminao mihitsy fa te halala ny marina fotsiny. Ka zay marina fa inona indray Taiza ary natao ny mariazy, dia taiza koa natao ny sakafo, dia taiza natao ny alipandihizana. Fa inona daholo ary zany? Tsy azoko mihitsy ny tianao atao. Isaka ny tonga ato dia izao ihany. Zay anie le mankaleo Tsy raha rakina leo ianao na tsy leo izany leo amin'ny fitapitaka tanao isan'andro. Rehefa tsy ilaza ny marina ianao dia mialatsiny ary lisy fa leo zany ho ilaza azy. Ka lazao inona no andrasanao tsy ilazanao an'izany? Miandry ahy jereo ange ty ianao ny maso mena, ny feo mbola migareroko ny amamona, ny fofondabera tsy lazainy intsony. Angamba aza dia mipirapirany izany olona niaraka taminao zany mihitsy ianao nandritra ny alina raha izao fahitako anao zao. So everinao fa makorelina ary manao so dia filahako ny tamaina eo anao Rado zao lisy namonjy ny anniversaire amin'ny bary ianao tsy nisy an'izany mariazy zany. So efa ho lasa dala ary ty ianao na zany bary zany azy efa tsy hitako tsony hatramin'ny fatiny. Dia mbola andainga ihany ianao ka tsy marina zany tsy misy olona ilazany marina zany tokoa eto aza manafy ny tsony fa efa arakako hatramin'ny toerana ny rahanareo sy ny akanjo nanaovany azy. Lisy mampiena ny fahatezerako aminao ny fanekenao fa mampirisika azy saraka aminao kosa ny fisirizirina ataonao. Ka tsy mitombona mihitsy zany lazainao zany ka iza no laza taminao an'izany? Zany ny mpandainga zany olo zany ary raha vehivavy izy dia te hiaraka aminao fa raha lehilahy kosa dia te hampisaraka atsika. Miandry anao ny teny marina fotsiny aho raha zany ho ilaza azy dia izao ihany ianao dia miala ny tranoko. Ahoana? Mbola andainao sa olazaiko? Zany adaly. Tomany indray ianao marina daholo izay voalazanao teo izay Rado. Tsy haiko fa vao ny antso ahy izy dia taona alahelo azy taoriny fiarahanay dia io ny mba anniversaire ny voalohany. Ny angavy amafy izy ary tena naiky tsy misy dikany amin'ny tsony izay olazainao eto lisy misaotra lokaloka tamiko ianao fa tsy hiverina miaraka amin'ny tsony. Izao anefa dia mbola tsy ampy 3 volana akory dia niverina miaraka amindray ianao. Ny zavatra tsy ampozinao dia mbola manana ny antsoina hoe bon sens zakanao io
ianao ve de ino fa voamaly nareo no nanaiky niverina iaraka amindray ianao de androany de fatratrako sady mamerina fanotelona ianao de zavatra hafa ny etraiky aminao tsy zany anao inanao fa ny ataonao ny valy aminao lisy tamin'ny voalohany no nahatsapana raha rehefa nahatratranao izao kosa tony de tony ny foko miresaka aminao tsy tezitra nahigidragidranao tony talotsony alisy fa miandry zay ho fahatsapatinanao fotsiny mampalahelo ahy ianao de mbola ilaza indray ve zao ianao fa valo faty ataonao ambiko indray zao hoe sa manao an'izany tsony Rado fa misy inona ny to manjombotra be toy izao ndry tratra indray tratra ny Rado ve eny akia tena manana pitikilo enjana be izy aiza ve aketra amin'ny akanjo nanaovany bary fantany daholo zany marina zany tena tsy hitako tsony ankizy atao de ahoana ozy izy kalma be izy tsotra nyreny taloha reny ny tena navoaka ny vavany tena tsy zakako tena tsy mety tsony akia ninona ny tsy mety tsony ny iarahako amin'ny bary de ndry ve zany mieritreritra fa isaraka amin'ny bary de verina iaraka amin'ny Rado ka tsy zany ve no efa nataondry talohan'izao de verindry fa ho azondry ho verezina amin'izany Rado ka tsy mety tsony tena iantso azy de ilaza amin'ny fa ampy zay de ny tsara ihany aloha za aloha mihiny fa na iverina iaraka amindry angambo Rado de tsy ho toy ny taloha tsony quand même fotsiny miaraka amindry izy de mety hoe tsy haiko mety hoe besoin sexuel fa raha ny tena fitiavana tsy manome tsy ny azy akia raha anao an'izany izy za nefa tena tsy mahafoy azy tiako any akiny Rado iny tsy misy mahavita ny vitany be zay vitanay zay inona kiny ataoko ronoro tena manahy fa zay vao tena horavany aminay ary tena imialy ty miala an'ty andrasy fa ataoko malala ty androany manao iny eto akindry izy lisy miandry mila mifanazavy sika tsy mazava amiko ny fihetsikindrima sisika be ty fa misy inona zany de mbola nytanindry ihany ka kalma aloha ndry aza vao ampitoniana amiko aloha zay tiandry olazaina amiko zao ry mialy aindry daholo no mitsikilo na mampitsikilo ny fiarahako amin'ny bary sady manao zay fomba rehetra arava amin'ny fiarahanay de tsy vitan'izany koa fa mbola mitatitra zany rehetrarehetra zany any amin'ny Rado koa fa inona mihitsy ny tindry atongavany sa tindry erahana daholo izy roa reo vita ve ny tindry olazainy zao akia tsy marina zany iza ny olazan'izany tamindry Rado ny olazan'izany tamiko fa ndry hono nahita anay namonjy anniversaire fa tsy mariazy zany ay ve ka tsy marina kosa ary ve zany ka na marina na tsy marina tsy misy tokony hidirandry zany aferako zany angako fidiny amiko ny homanjy mba mety ketsery ihany na raha te hazaka tsy de misy ilaiko an'izany na mahazaka na tsy fa matoa ny lazan'izany tamin'ny Rado de voalohany satria marina faharoa manaraka izany malahelo azy amin'ny ho fitaka sy laingabe vavasesiky-ndry amin'io ka hitandry sy fantandry ary zay marina rehetra de anao iny ndry anorana sa navandra alefasy zay lefandry fa vonina tena ediny ty eto marina tsy ho afa-baraka eto inona reno ataoko ialako amin'ty zao akia ifonako ary zay nataoko tsy misy azondry ifonany zany ny faravany fitiavanay sy bary ny fisarahanay sy Rado azo ifonany zany alefasy ramazany ndry raha tena adiny tadiavindry amiko ry lisy de vonina fa eto kosa tsy mety mba jereo ihany ny toerana misy andry voninahitra ao andry ve ny hiady amiko eto zany mbola tsy manana toerana ambenany findry ahoana ho ny talenareo raha maheno fa niady taty atseny taty ny mpiasany mandehana aloha miasa de hifanao fotoana sika raha zay ny tindry atao nefa de horavana amin'izany ve ny fifankatiavantsika mpiatsara vela tsy misy ilako fihavanana amindry tsony ary de efa mampitandrina ndry tsy laiko mandehandeha any aminay any tsony ndry any aminareo sy bary sa any aminareo sy Rado mandehana aloha ndry miasa fa azo alaminy zany tsy mila fandaminana amindry ale mandeha ary tena imialy ty miala an'ty andrasy fa ataoko malala ty androany manao iny eto akindry izy lisy miandry ndry mila mifanazavy sika
Tsy mazava amiko ny fihetsikindrima sisika be ty, fa misy inona? Izany dia mbola nytanindry ihany. Ka kalma aloha ndry aza vao ampitoniana amiko aloha izay tiandry ho lazaina amiko. Zao ry mialy a, aindry daholo no mitsikilo na mampitsikilo ny fiarahako amin'ny bary, sady manao izay fomba rehetra arava amin'ny fiarahanay, dia tsy vitan'izany koa fa mbola mitatitra izany rehetrarehetra izany any amin'ny rady koa. Fa inona mihitsy ny tindry atongavany, sa tindry erahana daholo izy roalahy ireo? Vita ve ny tindry ho lazainy? Zao akia, tsy marina izany, iza no lazan'izany tamindry? Irato no lazan'izany tamiko fa ndry hono no nahita anay namonjy anniversaire fa tsy mariazy izany. Ay ve, ka tsy marina kosa ary ve izany? Ka na marina na tsy marina tsy misy tokony hidirandry izany. Aferako izany, angako fidiny amiko ny homanjy, mba mety ketsery ihany na raha te hazaka. Tsy dia misy ilaiko an'izany na mahazaka na tsy fa matoa ny lazan'izany tamin'irady dia voalohany satria marina. Faharoa manarak'izany malahelo azy amin'ny fitaka sy laingam-behivava sesikindry aminy io. Ka hitandry sy fantandry ary izay ny marina rehetra dia anao iny ndry? Anorana sa navandra? Alefaso izay lefandry fa vonina e. Tena ediny ty eto marina, tsy ho afa-baraka eto. Inona re no ataoko ialako amin'ity e? Zao akia, ifonako ary izay nataoko e. Tsy misy azondry ifonana izany, ny faravan'ny fitiavanay sy bary, ny fisarahanay sy rado. Azo ifonana izany? Alefaso ramazana ndry e. Raha tena adiny tadiavindry amiko ry lisy a, dia vonina fa eto kosa tsy mety, mba jereo ihany ny toerana misy andry. Vonina hatrao andry ve ny hiady amiko eto? Zany mbola tsy manana toerana ambenany. Findry, ahoana ho ny talenareo raha maheno fa niady taty an-tsena taty ny mpiasany? Mandehana aloha miasa dia hifanao fotoana sika raha izay ny tindry atao. Nefa dia horavana amin'izany ve ny fifankatiavantsika e? Pia tsara vela tsy misy ilako fihavanana amindry intsony e. Ary dia efa mampitandrina ndry a, tsy ilaiko mandehandeha any aminay ihany intsony ndry. Any aminareo sy bary sa any aminareo sy rado? Mandehana aloha ndry miasa fa azo alamina izany. Tsy mila fandaminana amindry e, ale mandeha. Tena romotra mihitsy lisy. Tsy zaka ny nahafantarany fa izany no laza tamin'ny rado ny fiarahana izy sy bary. Mampalahelo. Dia izy tratra indray ny miakapeo. Hiady amiko hono. Tsy miditra amin'izany sika. Izay fomba nampiana ny rato izao tsy maintsy karohana. Tsy bary ve ty miantso ty? Avy aloha rangahy neny fotsiny eo a. Tsy andray a. Nefa sao dia mba alaina ihany ny ahafantarana izay ho lazainy. Allo? Manahoana mialy? Ary saika tsy nandray telefônina? Miala tsiny fa tena mbola tsy enregistré ny numéronao. Ka raha vao tsy fantatra izay tsy mandray mihitsy a. Fa ahoana misy ilanao avy e? Dia tena tsy tonga mihitsy ianao maly a. Ka efa nilaza taminao kosa ane ay. Tsy maninona fa efa vita iny e. Fa ny saika ho lazaiko dia ny hoe ovintsika ny mba afaka miaondray. Tena mbola tsy haiko a. Somary sahirakirana mantsy aho atoato. Aza mba atao an'izany mory mialy a. Tena miala tsiny marina e. Misy zavatra mbola manahirana mihitsy. Mba miangavy moa e. Tsika ne tsy hanao inona fa mba te ahitanao fotsiny ahy e. Ka oviana nefa ny tianao ionana amiko e. Na dia anio ariva azy. Eny ary fa manaika. Aiza nefa ny andrasako anao? Andraso eo amin'ilay toerana nandraisako anao tamin'indray mandeha iny ahy. Mety ve? Eny ary, tsy ariva loatra nefa. Eny akia, misaotra dia velomindry. Velomy ianao. Fa inona reny tianyty bary ty ahatongavany e? Sa everiny fa dia azo ny viraviraina daholo ny vehivavy rehetra? Eny, marina kosa aloha ny azy. Izay manaiky ho adalainy ve tsy aleo adalainy ihany? Aleo aloha andramana fa tsy ho teo hoe izay ho lazainy. Tena tsy azoko mihitsy ty fiesika feno faharomotany ty lisy a. Fa naninona tandray ianao e? Zao ry rado a. Inona moa no amperanao atsiaraka amin'olo-kafa nefa ianao aza mba manao? Sao dia efa ho lasa dala ty ianao. Ka izaho avy no tsy aizana miaina. Fa iza izany olona lazainao fa miaraka amiko izany e? Dia mbola sainao ihany no mandainga amiko fa tsy miaraka nareo sy mialy. Maninona moa tsy miteny? Sa tratra amin'ny marina dia tsy mahita havaly? Izany mba anaovanao teny tsy zakato isak'izay mihetsika izao nefa
ianao kay manao ny ataonao any velany tena any mampalahelo anao lisy tsy maninona rehefa zay no eritreretinao e tsy eritreretiko zany fa tena misy ary de efa milaza aminao aho fa ataoko malalà iny miala iny raha manandrakandrana miditra ty amiko aty ny am'izay kosa aloha de mampitandrina anao alisy a ny amin'inona tsy manana fahefanandrarany miala tsiditra ty mihitsy ianao fa inona moa zany ny fiheveranao aty mpiasanao sa olo-tiana sady tsy mpiasako ianao ny tsy olo-tiana mazava tsy nisy miteny tosa teo hoe tsy olo-tiako a ka zay nefa nambaranao teo ka iny indray toneo aloha ny saina e fa tsy mety zao lisy a ianao manao ny ataonao indray ve no mampiakapeo amiko hoe izao ny teniko aminao a tsy manana fahefanandrarany tsy hidirany mialy aty mihitsy ianao ay to tsy fananako fahefana mandrara zay olona ampidirina ho any aminao ihany koa e mazava angam'izay izay fiheveranao anay sy mialy tsy de olona zany e zahay ny mahalala ny fiarahanay sy ny fampitondranay eny ary aleo avy aty ny fa ho hitanao kely zay resika efa baraka eto e tsy olan'izany e raha zay no tampony fitiavakanao hatramin'izay ramsea ahoana zay tonga ambavady ao i mademoiselle mialy ka ampandrosoky ve fa nanomboka oviana indray moa sery loasy no miera amiko rehefa tonga ohatr'izany aty mialy a asevo mandroso izy ka i madame lisy laza hoe tsy mahazo miditra ty tsony izy ko zay mihitsy ry loasy a tsy mahazo mahita amiko ianao raha mampiditra azy eo a voay ny vavahady de asevo miditra izy loasy a za no miteny am'sevo fa tsy izy akory de efa miteny aho zay a zay ray sika efa baraka eto raha vao miditra eo iny ka sao de rehefa tsy te hipetraka ato amiko tsony sery loasy a de aza voaina izy ary ao aorianany amako ny vavahady de miomany sy mandeha mody tsy miditra am'izany sika ramsea miala tsindrindra madama fa vao tepetraka atao amin'ny ramsea ako ary malaky se fa lasa miandry eo aloha ny zanak'olo le ataoko malalà iny raha vao miditra eo avy eo avy eo ary tena forme be nge izy zany e inona ary ny tena adikilian-dramsea rado amin'ity mademoiselle ity marina tena tsy mbola nandazona no fitafy tahaka zao mihitsy ako hatramin'izay nalalako azy zay mba ela be koa anery loasy zany vao mamova vahady e tena miala tsindry mademoiselle sa saika tsy navelan'ny madama mo avy e ary to fatany sahady le aza tsy izany kosa fa mbola ny zavatra kely novitako de zay avao namonjy anao e mandrosoa ariko fa izy anao ry loasy ao daholo izy roka mandrosoa ary anao mademoiselle vao maika tiako ny maha ho any lisy aleo hifankahita ato fa samy misorandren'ny menaka zay ray ve tsy angina efa ela koa ny andrasako zao ora sy fotoana zao masory mialy a manahoana aloha ianao salama tsara firady ny manahoana zao salama zao e ary to tsy mifampiarabina reo roa fa to fampijery sy mifampivandraka fotsiny fa inona ary nidikan'izao lisy a ianao anie ny tompotrany ka tokony andray ny vahiny e marina zany ka izy mivahiny ary fahalalam-pomba miaraba ny tompotrano tsy maninona zany e marina ny andry sady koa ny tokony arahaba manahoana ary ndrery lisy a ka no tsy valinao fiarabany e tsy mety anie zao lisy e ka efa nilaza taminao fa tsy laiko miditra ty tsony io inona ny mbola ampidiranao azy aty ay moa zay no izy zao a tsy de nondry loatra no atongavako aty fa irado fa inona ndry moa izy no tsy maintsy mitsidika azy koa ndry e namany ary tena namany andraso aloha fa tena tsy azoko mihitsy zao zava-misy zao a zao rado a miala tsiny ara mbola mahita fisehoan-javatra tsy napozinao tokoa ianao androany tsy angala barakanao mihitsy ny natongavako eto fa anaposaka ny marina zay efa niafina hatramin'izay ka reny efa fantatrareo reny ny marina ka inona indray ny mbola aposaka ny siparandry zao ny fiainako azondry vadiny rato raha zay ny tady avindry ina tsara tsy toandry aka ka nyzaran'ny hafa fa zao ry lisy a mampalahelo a mihitsy ny fisakanady nataondry atany an-tsena iny tsy teo afa-baraka zany no tsy naidiko tamindry zao kosa eto atokotany sika tsy misy pahita afaka mifanaraka tsara eto sika vonina ifampitana amindry a zao satria zao ny tady avindry tampo anga misy matahotra ny tiako eo alefasy fa vonina hitatiny aty e fahadalàna ve sa fahamandràna ny ty ataonareo roa ty e mpinamana ane ianareo hatramin'izay ka hoana no hiady e ary inona no antony adinareo malahelo ony izy rato satria fantany fa zany no mpitantarany fiarahan'izy bary taty aminao tsy zakany zany fa nisopatra ny fitiavan'izy ireo ony a ary de nisakana ny tany an-tsena sy ny lany ady saingy ny ala satria tsy mendrika ahy zany zao kosa fotoana mety tsara ka avy aloha zay roa ifampitany eto fa inona koa nefa nidirany anina ny fiainako e inona ihany koa ny tombontsoa azondry tamin'ny fitsikilovana ny fiarahan'izy bary raha mazaky ndry iny izy iny araho e lazaiko amindry fa raha te hiaraka aminy a vitako zany ary ataoko tsy mahatsiaro andry tsony iny fa tsy toandry akory a
fa mitazona ny voninahitra sy ny tenako tsy hoviravirain'ny akolamboatra to reny a ary tsoroko amindry a fa zao anakaty aminareo zao de mbola niantso ahy izy ka nametraka rendez-vous tamiko iona aminy raha tsy mindry de tia ny numerony si aza miseho be ampory ianina sady tsy misy ilako an'izany koa ny alika no miverina amina lony efa naloko izy ka lasa ho andrira zakandry tena tsy azoko mihitsy a hay ve misy an'izany de inona nefa ny tombontsoa azonao am'izao lisy ka inona koa ny tombontsoa azony tam'izao tsy fandany andro aminareo eto fa tsofoko rano ndriry mialy raha irado nitindry hosontonina teo ampelantanako tsy ady amindry a fa zay azafady a tsy mila tsodrana avy amindry ny arahana sy rado mihitsy a manana ny olo tiako a fa tsy ady ny anjarandry fa ny mampalahelo ahy kosa de ny fanitsakitsahndry azy fa nampenandry lainga isak'izay metsika nahoana no atao izany ny olo tiandry nefa tiandry izy tsy mety zany lisy a ary matokisindry fa tsy ady amindry zany mihitsy raha mbola za mba te hitsapany fetsikindry fotsiny a raha de hosahandry ny ady amiko mpinamana neky isika tiandry rado nanokana ny fony sy ny sainy manontolo andry izy hatramin'izay nanampy andry sy ny atandry ka maninona rehefa arelatry ndry de hikopaka ka hanary azy fa isafidiny akanga tsara soratra anariny akoho tamin'ny matrano ny tsy fantatry ndry a io akoho io mbola ho lava fantsika hikopaka avy de avo sery mialy tsy mety zany mbola veriko indray fa tiandry rado fiatsaram-bela tsy zany tsy azoko itokisana raha mariny zany de tsy nanao toy izao mihitsy rado tsy misy arahany akory izay zavatra teneniko fa sorenana lava sy gidragidra foana ny hita ato trano aizy izay mba tena fitiavana isak'izay mihetsika de aya foana tsy fitokisana no setriny inona ny mbola fitiavana isy amin'izany zao no izy a misaotra lory mialy a fantatro tsara hatramin'izay ka hatramin'izao ny toetranao eny fa na de tsy matoky antsikasenao azy lisy ahoana tsara hoe zany everiny fa miaraka tsika ary zany no antony netiny lany ary taminao mba tsy rariny kosa kiry lisy a de za ve ny oetreretindry hiaraka amin'ny rado niverimberina matetika tamin'ny teniny zany ary tsy resy lahatra izy fa tsy miaraka zany tsika ka izao ny fanapaha-kevitra afaka misaina zay tianao atao ianao lisy raha ibary no hitanao fa mety sy ampiadana anao de tsy manina fa ho atsaiko ny safidinao hijanona ka noho ny fitiavantsika moa ianao de vonambola noho ny fitiavantsika tsy manery anao mihitsy nefa vehivavy lehibe afaka maneho ny safidinao ianao rado a fa resena be ne zany teninao zany aleko manaky ny fariseko ry mialy ka hampifaly ny tenako toy zay iay ny bisiky ny foko sepisasak'alina sy hamafy isan'andro ny dinitry ny saiko anorika mangina ka ampitanondrika tsoriko aminao ry mialy fa tsy ho zakako mihitsy zany indray andro any de mbola ho tondro zao fitobotoboky ny foko mampijaly azy zao sy hilamina ny tenako feno tavitry ny ovitrovitry ny lasa to mandatsahatra any aza matahatra anao ry mialy fa lehilahy vonikijoro am'izay mety ho avy mbola tsy fantatra ny aty lisy a endry ve zany tenin-drato zany maninona no misafidiny angindry manoloana an'izany aza raha vanaka iny fitiavanareo a mariny ary aza manana iarany amiko ndry tsy za mihitsy no namadika ny fifampitokisana hatramin'izay afaka miresaka zay tianareo resaninareo ary afaka milaza zay tianareo lazaina koa zay fa velomindry toy izy ny resaka sy ny rediredinareo lisy a aza mifanadaly lisy tena lasa izy marina rado a ahoana ry mialy taako nila tanteraka izao fotoana trehtsika izao nahoana reny de misaina to zany amintsika lisy zao no izy ry mialy tonga am'ilay fomba fiteny hoe volo vomangarinina ono ka atsy valambalana any ihany na de tsy haniry azy iezaka anao zay azoko atao a hitazonako azy mba tsy ilazana fa izany na tonga amin'ny fisaranay na de zany aza mifona aminao a rado a fa inona moa no tokony hifonanao amiko ry mialy mibahana loatra ao an-tsainy lisy fa miaraka sika za no anton'izany satria raha tsy nandalo sy nitsidika anao matetika de tsy nieritreritra an'izany izy diso zany ry mialy fony fakatỳ taminampinamana atsika no ny avinao ka ny tsy dianao matety saty zany eny mariny zany nefa raha napoziko toy izao nefa rano de naleoko a tsy nandalo taty tao taty tsy io ny ten'ilay mpanoratra namako zay hoe ny fomba hivavy ony de toy ny firaka mora mitsonika ary rehefa mitsonika de sarotra indray ny mamponga anazy ka ahatonga azo ny tono teo aloha za indray le sary teny inona ny tiana ho lazana amin'izany rado a matetika no
manarery satria ny olo tiako de manana ny asany matetika izy mitsitako mba hifampizarako izay maharary ahy na mampalahelo de miezaka mionona amin'izay mahirery azy zay aho ary matetika ny asa soratra sy ireo voninkazo-zaridaina manodidina ireo no sisa namako mba afaka mamboraka izany. Nisy olona iray zay nefa nilaza tamiko Romialy fa rehefa tsy eo ny olon-tiany io de izay namana tena namana no tokony hosafidiana amin'rahany izany satria tsy isaina zava-dratsy na isaina falifaty izy na isaina fialonana satria tia tony namana tena namana. Izao vao tsampako fa hay afaka mandao tokoa ny olona indrindra ny olon-tiana rehefa vaikoan'ny fony sy ny fitiavana ka nahita hafa afaka mamela ho irery ihany koa ilay namana tena namana rehefa vaikoany tsy fantatra. Tia anytany anao ary Mialy hoe ahoana iza sisa zany no izarany olona io ny maharary azy sy ny alahelony tsy misy tsony mety ho marina zany ary marina tokoa ny hoe akizy ny laozajaka zao ka milalao vovoka irery nefa mety hitady mpanoratra ihany izy hifampizarany zany araka ny ten'ilay namako tena namako zay fa aiza ho azy io namanao io eto izy eto manoloana eto izy saingy hitako fa mitady ho resy ihany koa. Ahoana no ilazanao fa mitady ho resy izy? Satria mitady hanenina ho izay efa nekeny fa izy no fizarany io namany io ny alahelony raha misy zany. Ankehitriny totony ny alahelo sy ady sarotra ilay namany milaza ho mpanarina sy ho mpankahery voatsela azy izy no nilaza taminy fa tsy andao azy olo fa eo akaikiny foana nefa de okizay Rado resinao izy maninona kena manao sary teny mandratra foto izany ianao ny soratra ny haiteny sy ny kisary toy izany angamba sisa no ho tena namako Romialy satria izany raha teo ihany koa no asako ka na de andao azy daholo aza ny olona rehetra ireo kosa hitoetra ataoniko mandrakizay. Tsy Rado tsy andao anao izy efa nilaza taminao izy fa ho eo anilanao foana adininao anga fa mbola misy defi lehibe eo amin'ny fiainanao tsy maintsy ho vitainao. Tadidiko tokoa zany saingy aleo tsy andramana rehefa tsy ho vita tsy azoko tsy vitako zao samirery zany Romialy izy ary no hanampy aho ianao hanatotosany zany ianao eny ianao Romialy ianao io no nantenaiko miohatra ny lisy fa hanampy ahy ary ho tony maivana ny fetreko zany raha toka hanampy ahy ianao saingy mifona ary raha nandratra sy lampalahelo anao no nataoko hanampy anao tsy maintsy vitanao io na eo lisy na tsy eo eto namanao hanampy anao nanatotosany zany. Marina ve zany resaky miasa zany tsy zazakely akory no miteny an'izany Rado eny ary fa zao ampy zay aza mbola kotabaisinao mihitsy aloha lisy avelao izy ahasaina tsara de hitatsika eo ny tonony zay eny ary tsara raha andeha am'izay aloha fa ely zay aza mitazona isakafo anao fa tsy mety veloma ary Mialy velomy Rado de maherezy Rado miainanao ary lisy zao letsy tonga angamba ny tontolo mamba isarahana hitako fa na de ho toizana aza amin'ny fiarahantsika de ho zava-pony zany tsy mety hanana fahasambarana mihitsy miaraka aminao betsaka ny zava-bitantsika tao anatin'izay taona maro zay isaorako anao reny ianao tokoa no nahatoy izao misaotra anao noho izany tsapako Rado fa tsy ahasambatra mihitsy ny eo anilanao nanandrana foana sika hatramin'izay nefa zao ny vokany tsy fampitokisana gidragidra na ianao aza ve tsy mahatsiaro hoe leo an'izany ka tonga ny fotoana hifampitsofantsika rano Rado tia ianao ary tsy mbola nitiana ity ny oatra na ioatra zay nitiavanao zay saingy hitako fa tsy mety tena tsy mety raha ny mbola iarahantsika mifona aminao Rado tamin'ireny fiseho zavatra vitako taminao ireny tsapako fa nitia tokoa ianao ary tsy mendrika ny toy ireny izany no hifonako aminao mamela Rado miangavy ianao mba hitsodrano ka ahita izay mba tena ho fahasambarako mivavaka ao anao ihany koa nefa mba ahitanao izay olona mendrika amin'ny fitiavanao zay tsy anjarako ianao ary tsy anjaranao ary Rado
Zay ny teniko. Mangataka tsodrano ahy. Rado, maninona ny tsy miteny ianao? Inona tsony moa lisy no mbola hotoneniko. Ianao le fa nangataka fisarana tamiko. Tena vokatry ny fonao ve nefa izany voalasanao teo amiko izany re? Sao mbola iahinao aminay sy miala? Tia, tena vokatry ny foko tokoa izany. Eny ary. Ny fitiavana tokoa ry izy tsy azo terena. Karaha izay mihitanao fa mety mitsodrana anao aho. Mino ianao fa omen'Andriamanitra izay olona hitany fa tena hampiadana anao ianao. Ny anjara rehefa hono tsy miolaka. Ka na zana ianao dia samy omeny izay anjarantsika tsirairay avy izay indray. Tsy mitazona lailo aminao ihany koa aho ary ireo izay voalaza anao teo dia izay veriko fa mbola dinitsy ny fitiavako anao daholo ireny. Dinitsy ny asa tsarako sy ny fitiavako. Tsara tsodrano hita izay ahasoanao anao izy. Tsarovy anefa fa tsy ady akory noho ny sarantsika fa noho ny anjara tsy mitovy ianao. Manaiky izany aho afaka mitsidika sy mandalo ianao rehefa mahatsiaro. Tapako fa mafiambo tokoa izao noho ny fitiavako anao lisy nefa manaiky aho. Misaotra tamin'ireo ny rahantsika rehetra hatramin'izay lisy. Hitako fa efa vonina rehefa hitanao ka mandehana ary dia mahitany mahasoany fitiavanao ianao. Loasy a? Eny tompoko. Ento ny fiara dia mba telo any aminy rehetra entany madamo rehetra e. Fa inona no aton'izao ramose a? Afaka manontany tokoa sy loasy a. Efa telo aloha izy dia any anaty fiarany sy alala bebe kokoa ny ao. Eny ary tompoko. Allo? Manahoana Rado? Ahoana hoe? Lasa nisitaka lisy? Fa nga dia tsy nisy fifandaminana mihitsy e. Zany eo? Dia ahoana izany? Tena efa nampanahy mihitsy izao Rado a. Eny ary. Dia lasa izy? Ao fa mandalo any foana rehefa malalaka e. Mahery izy ianao Rado a. Tena tsy nampoziko marina. Dia izay ankirin'oro ny zava-misy a. Tena fahasahiana ihany ane izany ataondry izany. Aleo akia, rehefa tsy mifanaraka dia aleo misaraka toy izay fandany andro fotsiny eo. Dia mba ahoana ho izy mialika? Ka iny mihitsy ny akia ny tena rangory fototry ny afo e. Tonga tany aminay izy dia mifamaly be tao izay roa. Zany a? Amiko aloha dia miaraka izy sy Rado e. Nefa tsy haiko fa toa hafa mihitsy ny fisehony rehefa miresaka sy ny fanatrika ny vantany izay telo mianadahy. Za kosa loatra ny tsy dia mily loatra hoe miaraka ary zareo a. Fa ny hoe ny tantara tamin'ny Rado kosa angamba dia mety izay. Tsy haiko e, tsy haiko. Efa nisitaka aloha dia izay ataondry zareo any ataony rehefa tsy hitany masoko. Grave be ihany ane izany décision-dry izany e. Tena marina. Dia ahoana izany izao ny fifandraisana roa sy Rado? Ohatry ny olona rehetrarehetra misaraka ireny koa indray. Tsy midika izany akory hoe ifampiavinavina fa rehefa mifanenana mifankahita dia mifampiarahaba na miresaka e. Fa raha ny momba ny mialy kosa ohatry ny tsy nety ihany aloha no nataoko taminy. Eno aky. Tsy maintsy mbola resaka aminy aky rehefa sendra mihaona izy izay roa. Tsapako mantsy fa tonezaka hatramin'ny farany mihitsy izy no fampionana anay sy Rado. Izay mihitsy ka. Fa mety ny fitiavanay mihitsy koa aky nefa tsy ety a. Dia mazava ho azy izany fa iverina hiaraka amin'ny barindry. Tsy voatery izany ka. Fa ahoana? Nefa raha tena afaka maneho fitiavanay izy dia tsy hitako izay olana iverenanay miaraka. Ka hono ahy e. Maninona moa raha tena mionona amin'izay tena ho tokantrano amin'izay indry? Ajanony ihany ny fiarahana aminy e. Efa mba nieritreritra an'izany ihany aky nefa mbola sarotra izany e. Za koa nefa tsy te ho virafiraindray bandy kely ireny. Ho hita eo ihany aky amin'izany a. Fa vadika kely ho any resaka ronoro. Efa mba nahita amin'ny bary vendry. Tao ry fetiny rahantsika iny to mbola tsy nahita azy a. Tsy haiko akina efa mba fantany fa tratra ny Rado niaraka taminy ana tsy. Ka iza nefa no ilazan'izany any aminy? Asa, izany no anontaniako andriko. Izay aloha mbola tsy nihaona mihitsy e. Raha manontany andry izy dia aza mbola miteny aminy aloha fa aleo rehefa izay mihaona iny no ilazako azy. Za nefa te-teny amindry hoe raha mbola tsy mahita izay fanapahan-kevitra aloha ndry dia aza mbola milaza izany aminy mihitsy. Toy izy toy ny mahazatra ihany ny fiarahanareo. Sady nareo sy Rado anefa ny saraka e. Tsy hitako izay antony tsy hanohizandry ny fiarahana aminy mandra-pahanapa-kevitra indry amin'izay tokony ataondry. Eny e, marina izany.
Zahay raky aloha fa leo hamonjy vidiana fa tena mbola reraka be izany saiko izany. Dia mirary soa andreky dia dinio tsara ihany izay tokony atao. Eny ary akia. Maninona moa raha avy dia miantso amin'ny mialy aho dia asaiko makaty an-trano izy. Aleo izay no atao e. Allô? Lisy any akitiry mialy a? Manao ny Lisy? Zao marisarisa zao e. Fa maninona nao vela risarisa e? Zao akiry mialy a. Tsy vita ny telefona fa asa kira mba afaka indrino tonga aty an-tranoko. Zao atoandro zao ihany. Ka nany misy andria aza ane mbola tsy hitako e. Ay moa marina tokoa izany. Zao ary e. Mandeha any ndry dia rehefa tonga eo akaiky ny posta dia bipeo fa tsy anaiko eo ndry. Fa tena ilaina maika ve nefa e? Tena maika be akia. Eny ary dia andrasandry eo aho zany a. Aza ela fa tsy amiko ndry no misakafo e. Ho avy ary ahy e. Miala tsiny akiry mialy raha nampiasa andry aty amiko a. Ny tena marina dia izany tokony nanatona andry ihany nefa tena mbola reraka be ny saiko. Tsy misy antony tokony elandry itsiny izany ry Lisy. Mialy mamelaky ny eloko. Fa inona no tokony ampitomany andry amin'izany? Sana efa fantatro ndry fa nisaraka angeza isy rato e. Ie, efa niantso ato tokoa izy raha voalasa ndry. Tsy maintsy nirosy tamin'izany eky izay satria hitako fa tsy etonony aminay e. Raha zany dia ndry izany no sitaka fa tsy izy akory nandroaka ndry. Zany akia. Lisy a, fa dia tsy mba afaka mifandamina mihitsy ve zany nareo e? Tena tsy haiko tsony akery mialy a. Ka sao dia mbola nibahana tao Tsaindry foana kosa ary ny hoe miaraka zahay. Tsy haiko fa nieritreritra an'izany tokoa. Mahita amin'ny fiarahanareo matetika nefa tao nandiso azy saiko. Tao tsy marina akory ny ahako. Ka inona ny mbola tokony hisy tahandry taminy raha zany? Sa ndry ny tena tsy mahafoy an'ilay olona miaraka amindry? Tsy haiko e. Mitonoy aloha ndry dia enoy ary a. Mieno andry ary aho e. Zao a, mba vehivavy toa andry ihany koa. Fantatro tsara izany atao hoe mity izany. Ary indrindra ny ratra vokatry io fitiavana io. Ny tena sarotra dia ny mamitaka na mandainga amin'ilay olona miaraka aminao ka tsy ampanao fa tena tianao. Matetika dia toetra feno fitiavana sy fahatsorana no sehony ianao. Fandeferana sy fitiavana no setrin'izay ditra na adalana ataonao aminy satria mbola tianao izy. Toy izany ty rady niaraka tamindry ity. Tsy ahalala betsaka ny momba azy noho indria nefa nandritra izay ny faneraserana izay no natsapako fa tena tiandry izy. Manoloan'izany dia tsy maintsy mandray safidy malalaka tsy misy ankiteritery ndry na noho ny fiarahana aminy na isitaka ka hiaraka amin'izay olana nitsahindry azy. Dia izao nataondry azy zao nisitaka ndry. Amiko ry Lisy a, tsy hanome tsiny andry mihitsy raha vao nandray an'izao fanapahan-kevitra nisaraka tamin'izao ndry. Raha mahatsapa fa tsy ahavoafehy mihitsy ny fitiavandry tsy ho voazara amin'ny hafa. Mitony kokoa ny sain-drado raha mahita hoe nisitaka taminy ndry. Toy izay eritreritra izy hoe mbola miaraka nareo nefa ndry miaraka ambadika amin'olon-kafa. Mahaiza mametraka tsara ny safidy amin'izay olona tena tiandry sy tiandry ry Lisy. Ka tsy ataon'olona fanarimpako fotsiny ndry. Mbola tanora ndry ka tsy njovony ho avy. Misaotra kiry mialy a. Tena hitako izao fa tena namana tokoa ndry. Ary tsy diso mihitsy rado nandray andry ho tena namana fa tsy namanamana fotsiny. Fa tena efa definitiva ve moa zany ho fanapahan-kevitra ndry io e? Tsy afaka miverina amin'izay fanapahan-kevitra efa niraisiko akia. Ny angaviako andry fotsiny dia aza mitazona po tamin'izay vitako tamindry. Za aza ny tokony niteny izany tamindry. Tsy nisy natao tsy hiady anehono aky e, fa izay tory fony mpamosavy. Matokisy ndry fa hiezaka nampijery izay fomba rehetra anapiako anareo sy rado a. Tena misaotra betsaka kiry mialy a. Andao ary aloha sakafo amin'izay fa efa masaka koa ngambizay ny nahandro. Andraso kely aloha hijery an'izany olona mandondony izany a. Ity aloha misy album ho jerevandry mandra-piveriko. Eny ary.
no everiko fa tsy ato ane lahy Bary tsy mety aloha ny androsoanao zao fa aleo amin'ny manaraka ka. Fa misy inona indray no tsy mahazo miditra ny bandy sa tsy misy inona zany rehefa mbola manana problème kely fotsiny afa mandehana aloha de rahariva miveriny. Tena misy zavatra avenila amiko sery tsy misy an'izany ho afa mandehana aloha. Izy ary zany miresaka sy tao famaly amin'ny lisy zany. Andraso eo tazamiko fito am-baravarakely eto. Tsy Bary ve io? Ary tena mbola miaraka mihitsy zareo zany de izao ve zany no tena nisarahany lisy tamin'ny Rado hoe aleo iverina etsy ambony seza sy ho tratrany eo ka mahanjary manimba zavatra betsaka. Tena miala tsiny Akiry miala nampiandriandry ela loatra fa nisy mpiara-miasa aminay zay teo de somary dosydosy zay koa izy de saika nanao ditra hiditra aty. Zany foana tokony andreny bandina aman-dreny. Tsara kosa ny album mandria. De ahoana zany ireo sarin'ny Rado ireo? Tsy mampiovaninina Akiry ireo mijanonao io ataoko souvenir fotsiny. De andao amin'izay ary aloha isakafo fa sao de mbola maiky ndriko. De mbola mamerina amin'ny fialatsiny sy ny fisaorako andriky ary mialy indrindra amin'izao fahafoizan-tena nasehondry izao. Mivavaka ao andria ary lisy men'Andriamanitra fosi-saina tena iandinika indri ka iametraka safidy tsara eo amin'ny fiainandri. Indrindra izay olona ho tiavindry sy tena ity andri. Misaotra Akiry mialy aiza foana koa ary ny sipiny le aza. Efa ho amin'ny 4 ve zao nefa de mbola tsy tonga ihany izy. Ohatra ny sipa tsy matotra koa izy zany. Raha Elisa nefa izay efa aiza sy aiza no nalehanay. Tena tsy mitovy tokoa ny samy sipa. Tena efa io miandry io tokoa izy. Neveriko fa de efa ho lasa aza. Fa naniko mihitsy zao fahatarako zao nefa de mbola miandry foana izy. Inona re zao mba tena ao an-tsainy eo amin'izao fiainako amin'izao Manahoana Bary? Miala tsiny fa somary tena tara fa tsy somary tara. Tena efa saika tsy afaka azako. Fa tsy tiako ny mamitaka de naleko aloha tonga ihany na de tara aza. Tsy koa zany fa midira aingana aloha de ndao hiala eto De hoaiza nefa sika Aza matahotra ianao fa tsy mpangalatr-olona akory ahy fa mpangalaba azafady sangy re zany fa hoaiza tokoa aloha sika misy hotely fisakafoanak'izay ry de mba hiaraka hisakafo any fotsiny sika vita zay de mody fa maika velondry tsy de fanaoko loatra aloha no miditra lany an-trano ka fa mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreny ngandry ie de rehefa notiliary tsy mahazatra mihitsy kosa aloha zany hoe mody alina zany fa mifiry moa zany no atao hoe mody alina aorin'ny amin'ny enina de fa ariva raha ho an'ny vehivavy eny ary tongotsika io hotely io no idirantsika mety aminao ve tena ty le hotely nahitana isy Rado azy sy lisy marina raha mba hiditra ao ka lasa saina ane mialy zany tsy mety aminao ngahy marina raha mba hiditra ao ary Bary inona ary ty tsy misy atahorandria fa ndao hiditra inona nefa no ataontsika ao aloha isakafo rery mialy tsy misy chambre ao sao de verina hoe ho forseko hiaraka amiko ao ianao sady iza koa moa no anaiko ataonao an'izany eo na de misy chambre azy ao aleo ranga vidiana izay zavatra hoanina de atao anaty fiara sika miresaka ka ay zary zany fa tsy niresaka amiko ve ny tena tianao fa mody fanakonan zavatra fotsiny ny hoe sakafo maranitra k'izany kosa ane ny marina mody entinareo misotro lasopy na mihinan-kinan zavatra na misotrosotro ny sipa nefa firapy sy fikotianareo azy ny tena ao ambadika tena sipa maharaka mihitsy ny anao tiry mialy inona ary no sotroina fa afaratsika zava-pisotro tsy misy alcool ny tiako de izay ataonao fanampiny tsy maninona fa ngaty tsy misotro be kisa ianao mbola iresaka mantsika ka soavaly teny vokatry ny labera no omeko anao fa tsy vokatry ny foko akory tena sipany bosy mariny ty tsy azo anaovana kinanga aleo aloha arahana zay reviny mba anatero labera anankiroa sy jus lehibe fanta anankiray de
asio masikita roapolo de tona koa eniny iena ary tompoko zany ve ho lany daholo miandry amin'ny manaraka zay tsy lanitsika fa hono ary mialy raha tsy mahadiso tena mbola tsy manambady tokoa ve ianao raha nanambady ana nanan'olo tiana de tsy niaraka taminao toy izao fa ahoana angamba tsy miafina aminao intsony no tiako atongavana tianao ary mialy mba mahagaga zany vao tsy ampitohinina kory ve ny nahitanao sy nahalalanao ahy de ampy-andrefesanao sahady fa tia ahy ianao ka ny olona ane rehefa tiana tsy miandry fotoana hely zany sady hita sy fantatra amin'ny fihetsiny ety ivelany ny toetrany fa mety ho voafitaka ianao satria betsaka no mitafody zanak'ondry ny olona na lehilahy io na vehivavy fa ianao kosa aloha tsy mamitakahy fa ianao anga mbola tsy manambady efa manana ka de inona ny mbola hitorianao fitiavana amiko zany ve de tokony mbola mahagaga anao kosa ary mialy sa lasa lamody tokoa ty lehilahy manambady mikotsipa ivelany ty avela ho any zany fa ahoana ny valy teninao zao ry bary na de te tianao aza de tsy mety amiko zany olona manambady araka amiko zany fa ahoana kosa sa ve de tsy manana zo afaka ity sy itory fitiavana anao ve mananjo ity ahy tokoa ianao saingy mbadiny ho tsara kosa ny zava-misy eo amintsika fa tsy hoentina maimaika toy izany ny fitiavany eny ary fa ho raisiko ny teninao nefa mbola afaka manantena viary mialy fa mbola isy fiaonana eo amintsika amin'ny manaraka fa hono ary bary mino anao ahy ianao mitory fitiavana amboko io ve de samy lasa fa tsy manana olo tiana koatra ny vadinao manana izany veo de samy mitondranao toy izao ry mialy zany marina zany araka ny lazaiko teo ry bary de tsy mbola ampy ifankalalatsika mihitsy ny fotoana ny eonantsika na ho anao zany na ho ahy na izany aza de hiezaka mantatra anao bebe kokoa mba ampinamana atsika tena miseho milay marina ty sipy ty zany aza manaiky ahy io ianao ry mialy fa andramako fotsiny ianao de ilako ianao indray de tsy atakaliko an'lisy zany mihitsiny fa inona ny nampanginanao tampoka teo lasa ny saiko hoe aiza foana ary ilay tovolahy naka ny zavatra ny vidintsika iny kosa angamba izy miala tsiny fa mbola nity olona koa ramsea de somary tara kely tena mitady tsy hay asy indray se zany aza masika moa ramsea ary olom-baovao indray zany sa fa anakaizy maty mizay ity ny volany se de tazony any ny ambiny zay fa lasa zay misaotra ramsea tena mitady animba zavatra koa le tiako fa iza ny nanontany teo ry bary aiza hontsika no hisotro ay mo nefa de saika hiteny izy teo hoe aizy mademoiselle Lise tena kolambohatra mihitsy ty bary ty tiana ho azy daholo zao rehetrarehetra zao andao tsika andeno sady manatitra anao no mihinana ihany mety tokoa zany ka de manantena ny ary mialy mba jereo ihany moa ny bandy aiky foana neny miaraka aminao na de manambady aza ahy hoy teo zany andao aloha sika fa efa mandroso ariva ny andro ndao ary de nandeha teny tokoa ny fotoana ny sosa tony sanandro ny fiainantsiraraina de samy nanana ny azy aza rado nanomana an'le fotoan-dehibe rany amin'ireo mpiara-mivavaka aminy sy ny mpankafy azy za moa niezaka ny nanampiazina de teo ihany aza ny fandrebireben'ny bary tsy nisy fetona Ilisy niezaka nanorina fiainam-baovao tamin'izay safidiny manokana fiainana tsy no azona ny dinganina zany fa tsy maintsy narana araka zay azo nanarahana azy ny zavatra tsikaritry de ny fiverenan'ny Lisy niaraka tamin'ny bary matetika no hitako sy tonga mitsidika azy ty bary ty na de miezaka manafiny zany amiko azy izy rehefa mba tonga mamangy azy any an-tranony ny tena mampalahelo ahy de rado hitako sy tsampako tamin'ny fihetsiny fa nisy fiatraikany teo aminy fisarahan'izy roa tsy nahagaga zany ny tian'ny Lisy loatra izy nandritra izay taona maro izay olona tokapo rado ka tsy mba naheny tsara vela tsy hita amin'io olona nitiaviny io herinandro talohan'ny fotoana naovan'ilay hetsika de toy izao ny zavaniseho miala tsiny raha ny antsoanao ary mialy fa mbola misy zavatra tsy milamina ve sa ary maninona ny matory sa tsy salamy rado ny hoe tsy salama mety ho marina nefa azoko lazaina fa matanjaka ihany ny saiko no eniko hoe tena reraka
dia naleoko mba makamakaina kely matoritory eto ambony fandriana eto. sao dia mba hanao zavatra tsy ampiheverana ary tianao Rado ka efa milamina daholo ve nefa ny zavatra rehetra? Ny mikasika ny fotoana ohatrehako aloha sy ny famerenana an'ireo antsatondrokalo ataoko dia efa milamina. Ny famerenana miaraka amin'ireo korala sisa no eny efa azo atao hoe vonina daholo e. Famerenana farany amin'ny lakamisy sisa. Ka inona mbola mamaloka be ny endrika toy io? Nilaza tamiko pastera fa ho tonga hiatrika ny fotoana io ny filoham-pirenena. Nasaina ny homana tsara zahay roa satria izy fanomezana atolony anay amin'io. Nareo roa? Eny satria mafantatra zareo fa olona manana ny olo tiako a, raha dia tsy fantany sy dia mifanerasera loatra amin'izareo azy l izy. Nambarako matsy fa mbola mianatra izy, zany hoe somary mba nandainga kely azy zany, dia nolazainy hoe tokony ho afarany zany izy mba ho tonga amin'ny fotoana io. Ny zavatra nanaitra ny saiko anefa anikeo maraina rehefa nisaraka elaela zay sy lisy dia tsy fantatro fa tony antso ato amin'ny telefona indray izy ka nilaza tamiko fa eno noho ny fotoana io ary dia nitsodrano vitan'izany izy. Ny angavy azy mba ahafahany manampy azy hanatrehana ny fotoana io fa nilaza izy fa tsy afaka. Na zany fa manana fotoana tsy maintsy ataony antoliara hono izy dia tsy afaka. Ka tsy fantatro ry mialo fa ilay foko efa mba natory sy tony iny dia lasa taitra sy nalailo indray raha vao naheno feony tao anaty telefona. Rado a. Eny tsy mialy. Azako bona tsony moa ny fotaka efa mandry. Aleo ny rano andefa ny fotaka nentiny kosa anao ka andry. Eny tia fantatra ny tena marina momba ny indrisiny ary mialy a. Tsy mazava amiko ny tiana ho lazainy. Mamola ka ve Lisa efa manana ny olo tiany sy miaraka aminy. Ny tena marina masy dia ohatra ny lasa nalailo azy zany a. To mbola ty azy ary mialy ary ahoana no ahafahako mahavita n'ity zava-dehibe ohatreko afaka herinandro ty ry mialy. Iza no olona hiaraka amiko any satria miandry ary zareo fa olondro zahay no tokony ho avy eo. Mialy a. Meno anao ary Rado a. Manaiky ny indramiko ve ianao e? Indramina? Eny Hazava ho amiko fa tsy azoko. Raha mazava amiko dia vonina satria efa nanaiky izany taminao. Izao ary mipetraha ianao eto tompom-pandriko eto e. Aza matatro mialy fa mipetraha e. Eny ary dia ahoana? Hanafatra anao ary mialy ary aniraka anao. Ho aiza nefa e? Ho any amin'ny Lisy. Rado a, so mba tsy mety kosa zany fa alemenana e zany. Tsiry mialy a. Heno tsara aloha ny teniko e. Meno anao ary ahy e. Iangaviako ianao ry mialy mba andeha ho any amin'ny Lisy. Ka rehefa tonga any ianao dia aza miteny hoe izany naniraka anao. Every tony mamangy azy tsotra ianao e. Dia rehefa tonga any aho dia ahoana? Dia tiako fatarinao na sampatrizina mijaly. Jereo ny efitrano raha misy sary. Sary? Tiany loatra mantsy ny mametraka ny sarin'ny olo tiany eo an-dofandrina eo. Ankoatr'izay dia jereo ihany koa ny vasom-boninkazo raha misy voninkazo izay tsy maintsy ho mavokely. Matetika mantsy rehefa manafatra izy dia io voninkazo mavokely tsy anjaridianako io no afarany mba ho apetrany eo amin'ny vasiny io. Raha hitanao ao aminy ireo mialy dia everiko efa sambatra izy satria efa manana ny olo tiany izy na izany izy zay. Sarotra loatra ne izany afatra ampitondrainao azy zany Rado e. Teny nataonao tamiko ireo mialy ny hoe vonina nampy anao ka moa ve tsy sitrako intsony zany e? Eny ary. Zao ary. Raha vao hiditra ny trano ianao a dia mety anontany momba ahy aminao izy. Nefa zatonao fantany izao fahariko izao. Fa aoka ho fenonao azy. Indrindra ny ketiko inijaly izay manepitra ny aiko isan'alina. Raha mbola manontany anao izy dia angaviako anao mba handraigny dia mandeha. Dia lazao efa nadino momba azy rehetra ny saiko manontolo. Efa rakim-boninkazo hoe ireo lavenidasana toroko ny ataoro. Izay no afatro ka inoko fa ho tonga anao ry mialy. Dia mandiana ka aza helo fa miandranao ato a. Ary farany dia aoka ho resiko ny tananao. Aiza tananao kavy. Dia miangavy anao azakaty zavatra tsy tananao ty mandram-pifandray ny tananao sy ny azy. Mialy a. Eny Rado. Manome toky avy ianao fa ho vitanao zao afatra apitonako anao zao e. Vitako Rado a. Eny ary. Dia mandiana ary dia akatao ny varavarako fa hitomany ato mandram-piverinao e. Yanao andalo ny tananany any, indramoko andrainga amin'ny androany. Raha hitanao izy ka manontany,
fiatratanao fantany hoe mbola tsy afaka-tsaiko eny fona miano talo miarahanaio mbola tsy misy mitsy fotoana nampamaivanako tsy anembona koa lazao azy ka rehefa fanionona onony fo tsy misy tsarona de ny anarana tsy andrela fa zao ihany dia ho any amin'izy sady lady raha teo koa ny andro ka mino aho fa ao an-tranony izy tamin'ireo fotoana elaela nandalovako tany amin'izy to tsy dia natsikaritra n'ireo zavatra voalazan-drado ireo a inona ireny dikan'izao hoe tia tanako akavetiny tena nipetrahan'ny hafatra tsy akazoko zavatra hafa mihitsy tokoa ty raha tsy avy mandray ny tanany lisy a mandroso fa tsy midy o ay mialy elaka izany a tena raikitra e dia ohatry ny tsy dia nanana fotoana hitsidihan'andry mihitsy zany mipetrapetrahary aloha e misaotra kia ka inona ky ny vaovao ela tsy nihoanan'izay a tsy dia misy aky fa manina sy natsiaro andry dia tonga mamangy a mahatsiaro ny fiarahantsika telo mainada dia zao a andraso aloha hividy mofodopaina vetivety isotrotsika isindry ronono dia rehefa aveo to izy anandresaka e zay vetivety fotsiny a eny ary mahazo mijerijery ny tranondry a atao voatra ny any amindry mihitsy aky fa tsy maninona misaotra e atsy amin'ny efitrano fatoriana aloha no jerevako tsy misy sary kosa eto e ary tia atao anaty bahio ty tena saryny bary ty mariny dia tia koa misy azy roa miaraka amin'izay ho didin'ny voninkazo mavokely artifisial tena niverina niaraka marina izany izy roa marina mihitsy ny tsindrimandry ny rado teny tia bary ty mihitsy izany no nasolony azy amin'izay lelika maty iny dia mbola tsy afa-po ihany fa vao mitady anadala koa efa tsy fidiny aza reny ahian'ny lisy taminay sy rado ireny mbola ho azoko ty fa ataoko mipoapoaka mihitsy ela be vekia aiza kosa e mahafinaritra ny atao amindria ataoko izy mba hafinaritra ny saina andao ary ho atsy amin'ny salon dia sady mihinana sika no miresaka e dia inona kiry mialo ny vaovao a oviana izao ndrindry nandalo tany amin'ny rado farany voaniko maraina ny nandalo tany rehefa avy nydravany zavaka elaela mantsy aho tsy tafandalo tany amiko dia mba manahoana kiny seriko talohan'izay ao izy e metimety ao za nandalo tany izay zao dia mikarakara zaridainao izy sy loasy dia tsy manontany andriny momba ave izy raha izy aloha tsy miresaka e fa izany somary mba nanontany azy hoe mba mandalo sy mitsidika ve lisy dia namaly tsotra izy hoe atreto aloha dia tsy nieritreritra azy a izy ny tsy fantatro dia ohatra ny tsy dia nasindikany loatra ny teniko e fa zavatra hafa nasesiny mezaka ny manadiny izany izy raha mifahazoko azy ka tsy maintsy izay koa e fa za ky mahita hoe mahay mitaizany tena ndrado a amin'ny mampanoratra azy dia any no hikorinan'ny alahelony rehetrarehetra fa tsy niteny tamindriva izy hoe niantso azy any keo maraina eny koa mantsy fa izy fotoan-dehibe karakarainy dia nanome korazy azy a tsy nilazany aho kosa aloha izany e fa ezaka any hanampy azy amin'ny sehosehatra lehibe karakarainy io ary ndry mezaka ny manadino azy a fa atao tsy haiko e tsy mety ho afaka atao tsy haiko mihitsy izy hatramin'izao indraindray aza dia mirotsaka mihitsy ny ranomasoko rehefa mahatsiaro azy tampoko izay a fa raha tsy atezitra ndria nanahoana izany ianareo sy le hoe bary ina ny aky mba ohatry ny hoe nanalako azy fotsiny sy saika molako andrado nefa tsy nety dia mbola miaraka izany nareo izao eny akia fa saingy hafa ihany aky rado a ka maninona nefa raha mifameriny zany ery mialy tena tsy mahafoy azy fa
reny nataoko reny moa mba ohatry ny ditra rehetrarehetra ihany saingy hitako fa tena tsy hana fitiavana tony talotsony izy dia naleoko ny sitaka fa ny marina tsy afaka tampoko mihitsy izy malahelo azy foana. Tena sambola ty zany izy roa ary to lasa nangina ho andry mandinika ny amerenako anareo roa mandinika zany tenindry zany aoka aloha amin'izao fa ho hita eo ihany izay fiafarany eny araiky fa mandroso ny fotoana sady sao dia mbola misy zavatra atao indry tedazomiko ela be eto indry manaraka indray mandalo aza dia ela loatra moa kia mety raha mba isaky ny alahady ohatr'izao indry mandalo aty amiko raha tsy manambahiny indry na mivoaka ato an-trano foana ka andao indry ateliko etsy am-bavahady eny araiky fa zao nampitondrain'olona afatra ho andria afatra inona ary avy amin'isa aiza aloha ny tanandria-kaviana akavanana tsy maninona fa inona indray ary ty surprise ataondry ity nanafatra rado nanafatra izy hoe ty tananao ty azaka sy zavatra mandra-pifandray ny tananao sy ny azy ny tanandry zany nindray sy ny ty tanako ty ka ampitaiko amindry koa ka dia noajaiko zany tsy mbola nakasiko tamin'ny zavatra mihitsy izy ty raha tsy avy mandray ny tanandria ao raisy ny tanako rado marina ve zany ry mialy tsy mbola ny saina ny andaingy amindry mihitsy ary lisy na dia ray segondra aza misaotra kia etsy mihitsy aza horoako ny tanandry any matsitsy any izao aty te hitomany zay fa veloma lisy veloma kiry mialy veloma any amin'ny rado any tako azy androany Manso mialy manso fa tsy midy io nanahoana aloha rado sasa miandry anao ary mialy miandry zay ovaly ny afatra nampitona anao tonga kisaoma tsara tokoa ny afatrao ary tsy nisy nanalako na dia iray aza dia manahoana izy an'izay ry mialy efa sambatra ve izy hitako mitovy ihany nareo roa ny zavatra tsampako dia niandry ailaza taminy izy fa miresaka azy ianao araka ny afatrao anefa dia nafeniko azy tanteraka izany na zany aza nefa dia marina ny voalazanao sy ny eritreretinao fa efa sambatra izy miangavanao ary alo mahasotoerana dia tantara ho amiko antsibriny eny ary misaotra anao ry mialy araky ny fomba fiteny hoe ny akanga ho ny fampitantsoratra fa ny voropotsy fampitakafatra raha izany dia efa manana ny olodiny tokoa izy tsy teny momba azy itsony koa satria izay raha toy ihany koa nefa mbandriko azy rado asa nafantatrao fa sarotra loatra niraka nampanaovanao ahy iny endry mialy tsy nampaninona nefa nanatanteraka azy noho ny fitsinjovako ilay fotoan-dehibe atrehanao afaka andro vitsivitsy fa manino ny rado ary to fa inona ny dikan'izao rado inona ny mampirotsa-dranomaso anao sa nisy tsy nety ny fomba nanatanterahako azy rado tena tsy mazava amiko mihitsy kosa ny dikan'izao mingavy anao mba lazao amiko izay mampalahelo anao Andriamanitra fa inona rehefa nataoko hoe adala ve asa tsy tompony tenako dia nilozako rery amin'ny fanareseny ao rado tsy anaiko izany mihitsy tsy maintsy hanampy azy
zao ihany a dia hiverina ho any aminy izy atsony mba ho antenaindra dia zahavy izay mba anisesa-namana nanarazany fotoan-tsarotra toy izao. Niverina nga ianao ry mialy? Mifona Rado a, tsy nety ny nataoko. Niverina tokoa anatanteraka ny teniko taminao. Tsy andahoanao aho fa hoe ho anilanao foana, indrindra amin'izao andro sarotra lalovanao izao. Mengavy anao a Rado, lazao ampitoniana izay mampijaly sainanao fa vonina anampy anao indray ana dia ny sarotra indrindra aza mba anavotako ny voninahitra ao. Raha izay ary ny sakana tsy hahafahanao miatrika io fotoana io Rado a, dia izao manaiky izy solo-toerana ny lisy mandritry ny fotoana hiatrehana amin'ny fotoana lehibe io. Sarotra be ny izany tsy mialy e? Fantatro fa sarotra izany, saingy ataoko mba anavotako anao. Mipetraka ho toy ny olontianao mandritra io 2 andro io, ka anao izay fanao ny olontiana amin'ny olontiany eny masom-bahoaka. Aza malahelo fa hiezaka arak'izay fahaizako aho nafina fa tsy mpifankatia isika. Rado manana ny olontiany no hiseho vahoaka amin'io andro lehibe io. Manao tenerana kosa nefa isika fa na dia hijanona aty aminao aza mandritra ny fiomanana dia mifanaja hatrany isika satria tsy hisahita izay ato an-trano. Izaho manana ny fandrinako, ianao any amin'ny fandrinao. Manaiky ve Rado? Manaiky sy mankatoa an'izany tanteraka ary mialy ary misaotra anao fa tsy napositra izao fahafoisan-tenanao izao. Tsy misy esaorana izany, mizaha fotsiny koa ianao zatra fa izaho izany no olontianao mandritra io fotoana io. Fa ny mampanahy fotsiny dia mikasika ny lisy. Ahoana hoy izy raha mahalala sy mahita izany? Angamba dia asa. Rehefa madio ny fiarahantsika dia ampy izay. Avelao izy saina izay mitoko sainany ihany. Sa sainao avy ve nilaza izao aminy? Raha ny tiako dia nilaza aminy raha avelanao. Tsy maninona ary mialy ihany fa manome lalana anao ary aho. Nefa sao dia miteraka olana aminao indray izany. Tongotra ambian-dakana ny fanampiko anao ka ninona ataony dia tsy ampihemitra intsony izany. Eny avy. Dia tonga tokoa ilay andro nandrasana. Nizotra araka izay niheverana azy ny andron'ny sabotsy tontolo. Toy ireny mpifankatia ireny tokoa ny nahitana anay sy Rado na teny an-dalana na tanaty fiara na nandritry ny fety. Fa ny tena sarotra dia rehefa misy fotoana hifanoroana dia tsy maintsy nanao izany teo am-molotra izahay. Tonga ny Alahady, ilay tena andro volamena ho an'i Rado. Tsy maintsy nanao izay fomba rehetra anehoako teo anatrehan'i Rado aho fa tia azy ary fitiavana safinonoka no natolotro azy. Ny tanjoko dia ny anakonina tanteraka tao an-tsainy ny fisian'ny lisy sy fanotorana izay mety ho fahatsiarovany azy nandritra io fotoana io. Niezaka nanao fomba fitafy tsotra nefa nihaja sy nanendrika toy izany koa izy. Tsapako fa nahatsapy izany koa Rado. Fifaliana sy fahasambarana ny atrehan'ilay Alahady tolakandro. Mety anontany mikasika ny lisy angamba ianao. Efa tafaresaka tokoa izahay ary tsy nametraka olana ny anampiko an'i Rado izy. Nilaza raha teo izy fa ho avy anatrika io fotoana io ihany koa, saingy ny safidiny tsy hiteny izany amin'ny Rado aho satria so ampiovany efa fahavonona indray izany. Olon-tiako raha teo koa izy amin'io ka sarotiny amin'izay zavatra mety hanotoana ny fifaliana. Feno ny fiangonana, voaterina asiany rony écran géant rony aza atao ivelany. Tsapako ny fitiavan'ny olona ny Rado, ilay olon-tiako saritsariny. Ny arahaba sy ny tsiky taminay avokoa izay nandalovanay niditra ny trano fiangonana. Izao ny fitiavan'ny olona ny Rado ity hoy ihany eritreritra dia inona ny tsy nitiavan'ny lisy azy. Nesoriko tao an-tsaiko izany fa niniana izany asambarana fonindramiko miaraka amin'izany no enoiko. Nanomboka ny fotoana, tehaka amin'ny refitrefitra ny nandraisina anay. Ry ava-malala ho amin'ny tompo, ho amin'ny tomboina aminareo anie ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika.
andro ray toa zato atsika eto faravotra tokoa ity andro anio ity satria seho eto ny talenta sy kanto izay novokariny zanaky ny fiangonantsika. George Andriamanantena na antsoina amin'ny solona anarana hoe Rado, mpanoratra tononkalo, mpamorikira, mpitendry zava-maneno atao am-piangonana izy. Tsy nisy izay tsy nahalala azy sy ny sanganasany raha mbola zanaky ty fiangonana ity, eny manerana ny nosy aza. Maro koa ny boky efa navoakany ary vao tsy ela akory dia namoaka ny boky nampitondray ny lohateny hoe Dinitra izy. Atsoatsy dia ivoaka ihany koa ilay boky vaovao mirakitra ny asa sorany hoe Zo. Rado mirehareha sy mibitaka faliana tanteraka ny fiangonana satria manana zanaka eny sy manandratra avo ny anarany. Araka ny resaka ny fanaovantsika matetika dia be ny olana anatrehanao nefa atody amin'izao tanjony izao ianao. Ny andrina no hendra nefa hony dia ny mpanolo-tsaina azy ny mahay. Ka matoy ianao tonga amin'izao dingan'izao dia no ilay andefy mandrinao na ilay olo tianao. Koa amin'ny anaran'ny fiangonana no iangaviananareo roa hiakatra ety anoloana aka ny toerana efa nomanina ho anareo amin'izao fotoana volamena izao. Isika fiangonana kosa mandra-pahatonga an'izy ireo ety dia miara mitehaka amin'ny refitrefitra. Andray ay dia tena nitanterahandry zareo tokoa no heveriko fa vazivaziny mialy tamiko izao. Andriamanitro to ohatry ny fanina zany dia ireo reto izy roa mifampitantana tena toy ireny mpifankatireny mihitsy. Arahan'ireto ankizy vavikely mamendraka voninkazo azy mialy dia vitandry ve? Fa inona ny mahalasa saina ny laseria? Mandinika azy roa mifampitantana kiseria dia to sambatra be ry zareo e. Marina zany e. Ianao koa ve tsy mba maheno fahasambarana amin'izao fiarantsika izao? Eny kiseria sambatra. Fa tena mpinamana moa zany ianao sy ty raha ty? Tena mpinamana izay ary niara-nianatra mihitsy aza indrindra mialy fofombadiny. Ay ve zany vadiny ty banty mialy? Tena tsy nampoiziko. Hitako ary zarotra resena lahatra. Mahery alary Rado. Dia lasa lava ele siosipy io, tsy nampoiziko. Koa satria efa tafapetraka izy roa dia miangavy ny atoko-pihira mba hanao hirairay. Belunayana Fitiunilana piainana Jesus ivasahisana Fitiunilana piainana. Ry izy mivady isika fiangonana tsy takona fenina na hoditsy hita ny fahatongavany ray aman-drenitsika eto manotry n'izao takarivam-pianakaviana izao. Voninahitra ho any maneho amintsika fa ny tenany filoham-pirenena sy raha matovadiny mihitsy ny tonga manome voninahitra izao lanonana fakasitsahana azy mivady izao. Tsy ho lava resaka intsony aho fa dia miantso anao Rado hiakatra ety ambony hiantsa ny tononkalo voalohany. Misaotra indrindra pasteur. Ny tononkalo voalohany ho antsaiko dia voarakitra ao amin'ilay boky vaovao navoaka ka nampitonana lohateny hoe Dinitra ka nampitondraiky lohateny hoe Vavaka. Tompo mafisa foka azomena valiny ana mangataka azy anio. Fa iangaviako ianao meo andralahako ary ho azy manontolo izay fangatako isanandro. Meo andreo mahantra izay fitafiko androany. Meo any maroana ka ny sakafo any tontoloko. Meo andreo sahirana izay anjara tsikitsiko. Meo andreo voageja ny fafahako anio. Avela mba angatsika, avela mba hitofezaka, avela mba hitomany ary avela mba voageja na ny fotsiny azy. Sao zany no anamaivana ny ampahapaoriana entiny mandrafataona sy ny masoandro takona loloaviny isanandro. Sady koa mba amantarako ny fitiavatena disiko fa no ahatra any an-trano rehefa niadiko fo, rehefa mba mivavaka aho ka adiniko ny hafa. Koa hitalaoko ianao
adinoy ao anio. misaotra azy sika mafimafy kokoa ny tehaka e. Rado omenanao ny fitenenana. Ny tononkalo an-tsaiko faharoa de nampitondraiky ny lohateny hoe ipetraka. Nanoratra n'ity tononkalo ty mba ho anao zay manatrika izao fotoan-dehibe zao ka nanana olana no sedraina teo amin'ny fitiavana araky ny fomba fitendreo razantsika manao hoe ny lehilahy ony tsy bokeritaona. Ipetraka engane izao fahatserovana voatahiry sy voarakitra ao anatin'ny diariko na ny sary na salovana ny fanoaka amin'ny tsoratro ny fanita amin'ny tsariko mba hipetraka mangina toy ny antitra efasina maminany samirery eo andrefany tanàna misalobona ny fony ka tamana de tamana manao veloma vodilanitra engane irony anitra veriveriny fity entonaina tsara loko tsy sieviny amin'ny lanitra nefa setroka ny laza zato afo tanto ampoko mba hipetraka ho avana eny anaty mandavana vavahadiny indra fo dimbinora-pahavaratra mitsika anaty ranomaso ka manompotompotaratra irony andro ny fahiny enga koa anela isiny ny sotroko ranomamy nanovozakofity raha vaka kehitriny fa tojo sangiray mahery tany moka de mali mba hipetraka ao lova hitahiry tsy miova ny tsiron-dranomamy nantsakainy ary eo ny rotsorotsoko anambatambatra ny vakiny ka ny taona ambolo fotsiko hanjozoy ny lalambitany. Fa inona daholo re zany tononkalo soratany Rado zany? Marina raha mba misy fantatra kory izay sanganasany voarakitra tao anatin'ny boky dinitra iny. Tena faly sy rafy daholo ny olona na ny filoham-pirenena aza velontsika mitehaka ho azy. Ikala mialy amin'izany mba mianjonanjony ery aloha ery ny sady manoroka ny Rado. Tena andeha hivoaka fa tsy ho zakako mihitsy ny hijery an'izao hatramin'ny farany. Seria mahay kosa aloha lery e. Marina betsaka ihany ireo mpanoratra fantatro fa ty Rado ty tena hafa mirehetra mihitsy. Za zany le tsotra ny mafana be Seria. Sao de tokony hivoaka kely aloha tsika. Ka mbola hirana ireo koraly ireo e. De mbola izy koa ve no hitendry ny zava-maneno? Izao ary de miomandray nareo atoko-pihira ny zavaka ny sehatra. Ny tsara olazaina amintsika de na ny feo na ny toniny de irady daholo ny namorona azy ary de natolony ho an'ireo atoko-pihira tsika ireo izany hiry zany. Tena mahatsiaro lelaka izany saiko izany. Sa ve nolazainy mialy fa ho avy anatrika izao aho de nyfantsena ny tononkalo toy izany no vakiny. Ny tononkalo an-tsaiko manaraka de nampitondraiky ny lohateny hoe afatra. Ity tononkalo manaraka ity de nosoratako manokana ho an'izay olona mety ho sendra mitovy na ny aina amin'ny tantara voasoratra eto. Eo amin'ny fiainana de tokony hanana olona anankiray namana tena namana sika ka azo itokisana ary azo ampitonaina izany afatra izany. Eto de tiako ny milaza aminareo manatrika fa akoatra ny maha-olo tiako azy de namana ary tena namako mialy zay miaraka amiko eto e ka mangataka anao amba hitsangana kely mialy. Tsy nanary ahy tamin'ny fotoana rehetra izy ary na de nisy aza ny olona sasany nandainga namitaka nisitaka tamiko mihitsy azy ka nandao ahy tamin'ny fotoan-tsarotra zay nilaiko ny fanampiany imialy kosa tsy mba izany. Teo anilako mandrakariva izy nanampy sy nanolo-kevitra nanaiky nitondra ny afatra tamin'izay fotoana lany zany. Sahiky ny miteny etoana fa matoa ato zao de noho izy mendrika isaorana eto masonareo voromarobe to zao izy misaotra anao ry mialy ka alohan'ny antsako ity tononkalo ty ary de mamelay anareo mba hanome minitra vitsy afahana miteny kely ho atsika eto androany. Mangataka anao hitsangana raha matoa mialy. Misaotra tompoko. Eny marina zany teny Rado zany. Inona fotsiny moa ny maha-olo tiako azy raha tsy hanampy azy amin'izay ilainy fanampiana amiko a?
indrindra amin'ny fotoana izay hatrehany ady ka mila ho mpanambitamby izy. Tsy voatery ho basy na totoandro ihany mantsy no ady mety hatrehantsika fa indrindra ny ady amin'ny fitiavana. Adidiko aminy izany, ary nilokaloka taminy aho fa tsy andao azy fa ho eo anilany hatrany, indrindra amin'izao andro iray toazato amin'izao. Tsy tompony nefa fa mpindrana ihany a, fa ny tena tompony dia Andriamanitra izay tena isaorako eto, nitantana azy ka nahatongavany amin'izao fotoana izao. Rado, nanaiky ho mpitondra ny hafatrao tokoa satria tiako loatra ianao, ka tiako tonga tany amin'ilay nanafaranao azy ny hafatrao. Mitsangana ianao Rado ka antsaho ary ny hafatrao. Hafatra ho any ianao kanefa asa ataonao fantany izao fahoriko izao fa aoka hiafinamina niketiko iny jalina lepakany aiko tanatin'ny longo izay namandriany aho nidinitriny foko nanorika mangina fa sepitsasak'alina misainy ty anjarako asa ataonao fantany. Raha manontany izy dia hiangaviako ianao mba andagny mandeha lazao fa nanadiny momba azy rehetra ny saiko manontolo rako boninkazo hoe ireo lavoendasa natolaka ny adaoro ireto dia reto lazao fa efa maisy tapitra efa kily fa ny volo fotsiko ny ketroketro-kandroko afeno dia feno azonao izany etsikeliko afarako ianao jereo raha sambatra izy mba hamataranao dia ireto no fambara ao anefitranony misy voninkazo tsy maintsy mavokely eo andofandriny ny sarin'ny olotiny na izany izay. Raha izay no hitanao dia efa sambatra izy ka aza sina resaka ny momba akory fizany raha teo noho ny reko azy. Izay aloha afatrafatra ka tazony tsara ary dia velomy. Sangesy ange, ty tananao ty aza ka tsy zavatra manam-pifandray ny tananao sy ny azy. Eny ampy izay tonga vasoma tsara dia ka tolomory ivaravarako io fa hitomany aho. Tena tsy zakako izao andeha hivoaka ka. Seria fa ho aiza ilay? Tsy mety tsony mbola hitsanonako ary pary a. Mandona loatra izany tononkalo an-tsainy Rado izany. Avelao aho ody any amiko e. Ka ahoana no amelako olona irery andia amin'izao andro alina izao e? Tsy maintsy miaraka sika. Fa inona nefa no antony e? Azany tanina ny antony izany ary pary a. Azany tanina satria mino aho fa efa fantatrao angamba. Tsy misy mazava amiko mihitsy na dia kely aza. Marina e. Andao aloha tery mody aho fa amin'ny manaraka azavaiko aminao e. Midira re aloha atao anaty fiara e. Fa tsy miala eto sika raha tsy mazava amiko izao. Andao re ody ry pary a. Tsy miala eto atsika raha tsy mazava izao. Inona ny tokony ampitomananao fotsiny eo raha vao nahin'ny tononkalo teo iny ianao? Tsy misy antony tokony halalanao an'izany. Rehefa tisy nanaiky niaraka taminao fotsiny ady ataovy ampy anao izay. Tsy anaiky an'izany mihitsy ny saiko rolisy a. Nisy ny fandraisana angana reo sy io Rado io. Io le olona niaraka tamiko ka nanaovako falifaly taminao. Zany a? Dia totosaraka ny tokony ho izy ny lanonany ny takariva iny. Afaliana tsy nisy ohatr'izany ny an'ireo vahoaka kristianina tonga nanatrika sy nanotrana anay sy Rado. Nitsangana nandray tanàna anay ny filoham-pirenena sy ireo olona manan-kaja tonga nanotrina. Tamin'izany ihany koa no nanolorany fanomezana sy fankasitrahana ary mari-boninahitra ho an'ny Rado. Tsampako safinoniky ny hafaliany Rado, za kosa enika sambarana. Ny famihany elabe izay roa taoriana nanolorana azy ny mari-boninahitra. Ireo kristianina kosa nandritra an'izany ny tehaka sy nioby anay roa ny famihana tery aloha. Toa tsy mba tsaroko tsony tsy mampifankatia anay sy Rado. Tako natateraka izany. Tsy mbola nahatsiaro hafaliana sy asambarana toy izany hatramin'izay. Ny sainy toa rehefa avy eo satria fantatro fa tsy tompony akory afa pindrana ihany. Na zany aza dia tsy nampalahelo akory izany. Efa niany anako fa efa nahaja aminy a,
ary izay avy tany iny fotoan-dehibe iny ny tanjoko. Nodina monjy ny tokantrano saritsarina isy ratsy zahay no ny avy eo. Vita iny aloha, tsy mbola tapitra teo anefa ny fanapiako azy, mbola mitoy ny ady. Rado amin'ny foko manontolo ny arabako siderako anao, araba fa tafita tamin'ny ady mafy sarotra iny ianao. Tafapetraka eo amin'ny toerana ambony indrindra ianao zao. Mendrika ianao matoa nahazo iny mari-boninahitra natolotra ao anao iny. Dinitry ny asa soratra ao iny Rado, dinitry ny fikirizanao ary dinitry ny fijalianao ihany koa nefa. Marina tokoa ny teninao ry mialy. Nefa iza moa no tena niady sy nanampiaka natongapako sy natratarako an'izany? Ianao no tena isaorako e, satria nivoaka mpandresenao kehitriny. I Bary ty miantso ty. Allo? Manahoa Bary? Salama tsara kia ary mialy fa ono aizy ndry zao. Aty amin'le namako atao hoe Rado fa ahoana? Ka mba te iaona aminao arak'ilay fotoana efa nifanaovantsika iny, asa oviana no mety ho afaka ianao? Mbola misy fety kely karakarainay io fa raha mety dia aleo raha pitso amin'ny 4 tolakandro. Dia aiza nefa no iaonantsika e? Miantso anao ary efa vonina fa tsy tiako tsony mandeha any anaty fiarotrany lendre mandeha iny Ka omeo fotoana ary ahy fa ono tsy misy hôtel ve mahazatra anao dia antsika ny miaona? Efa hitanao anga le hôtel Cristal? Ilay somary manamorona ny fary iny? Ie, namako ny tompony io dia aleo any miaona ka. Mety zany dia ahoana no afantarako ny chambre misy anao? Miantso anao ary efa tonga any. Zay fa iny efa miditra iny le namako, zay fa rapito zany Ok ary. Tandremo tsy tonga ianao fa tsy miresaka aminao tsony Aza matahotra fa tsy maintsy tonga kia. Milamina aloha ny amin'iny. Mba nanahoana re zay Lisy Maninona moa raha andramana tsony izy dia ho hita eo izay fetsiny amiko na iovana tsia. Allo? Bonjour Lisy. Mialy, manahoana ndry? Félicitations aky tamin'ilay omaly Eny misaotra ndry fa tsy afaka nanao reny raha tsy nahazo nitsodrany ndry. Tsy afaliana be ve kiny ny Rado ao? Mbola matory izy fa reraka be hono, dia navelako aloha ao. Sambatra kindry ry mialy, marina Tsy za mihitsy ny tokony ho sambatra fa ndry. Za ane pindrana fotsiny mpisamboka aza angamba ny tena marina fa ndry ny tena tompony. Asa kia, tohatra ny tsy ino an'izany tsony ny saiko. Fa maninona moa raha mba mihaona sika sy ndry rapitsy dia any alamina ny resaka? Tsy maninona fa raha mety sy ilainy zany dia afaka mihaona amindry ahy. Fa aiza aloha le toerana dia amin'ny firy? Raha afaka ndry dia amin'ny 4 eny amin'ilay hôtelin'ny namako. Eny amin'ny Cristal ve? Ie dia miandrindry eny Eny ary fa ho avy Sady amin'io koa no ampahalalako andriny olona tena miaraka amiko akia. Zany fa ngamo efa tonga eto izy zany? Efa tonga eto izy ka, dia eno no mivantana? Raikitra zany Zany miantso andry amin'ny 3 sasany eo. Ok ary. Ay zary mialy mbola tsy hitako foana nefa efa ho amin'ny 4 latsaka izao. Lisy, efa ela angandry iny ny andro teto? Vao zao mihitsy any tonga ka. Andao ary hamonjy an'ilay chambre misy azy sika Andao ariko. Mandrosoa kia? Tsara kosa kiza ny hevitra izany ohatry ny chambre fa ohatry ny reny trano reny mihitsy. Rehefa misy olona namako na fianakaviana avy lavitra ka tsy omby ny tranonay dia ty hevitra ty no meniva tanandreo fianakaviako na ny namako. Tena mpinamana kosa nareo zany Andrasindreo vetivety ary fa akazy sady ikeo mandry-sakafo kely ho atsika. Rehefa avy eo sika miresaka ny momba ny Rado Aza ela ary ndry Aleo aloha atsoko Bary hoe aiza izy zao. Allo? Manahoa Bary? Salama tsara ka. Aiza ianao zao fa efa eto tokotanin'ilay hôtel Cristal any ahy Mekara ty amin'ny 2e étage dia ato amin'ny chambre 104 miandry anao fa tsy te hivoaka antsony fa sao dia misy mahita ka. Ok ary, ametraka fiara vetivety dia ho avy. Aleo arahako maso eto ny fidirany. Raha vao tafiditra izy dia miditra koa. Iny fa niakatra. Mandroso fa tsy midy
mba tsara kosa kisy riza ary to lisy vary fa manao inona ty ianao? Zano anontanianao fa ianao koa manao inona ty? Ary tena miandry bandy ato mihitsy ny ianao zany. Ianao saika mody sipa, tsy mila anao tsony ato, tsy misy lako anao tsony, tena alika mihitsy ianao. Za ve no alika sa ianao e? Mitonatonana. Tena tsy mazava amiko mihitsy zao a. Inona reny dikan'izao e? Tena tsy hitako aky izy ary tobary fa manao inona ty koa ianao? Aza mba zano andramana tsapaina ary mialy a. La zao zay tianao atao fa tsy mamely mihitsy ny adinao e. Maninona no mifamitaka sy mifamandalitra toy izao? Mialy a, fa inona mihitsy ny dikan'izao e? Marina raha misy mazava amiko. Zao akino izy a? Avelao andefa eo nareo. Zay fanarahanareo tsy raharahako. Tsy afaka mivoaka eo anao monsieur Bary a. Efa ty amiko ny lakile ny varavarana. Raha tsy hoe angaka itsambikina veto am-baravarakely eto. Inona koa ty e? Vonoko eo anao ry mialy a. Mikasikazo eo anao dia tangoronanay roa ataovy ange. Sady raha zany ho ilaina dia vonina amin'izany koa. Saingy izay no izy. Miangavy anao aloha hipetraka. Ao akery lisy mipetraha eto ndria. Lelike. Zao no izy ry lisy a. Miala tsy indrindra amindria raha somary namitaka sy nandainga tamindria. Te hampahalala amindria ny toetra ny olona ny tiavindria io a. Efa ela ny nahafantarako an'io bary io ary efa ela ihany koa ny nanadalany a. Efa nentiny tamin'ireo toerana rehetra fiarahanareo misotro ary a. Nentiny sy nitambazany tany anaty fiara. Betsaka e. Raha vehivavy kely saina dia efa nanaiky azy. Asa natadidindria ilay tany amin'ny rado ka nilazako tamindria fa mbola niantso sy nanome rendez-vous ahy izy. Tena tadidiko mihitsy iny. Betsaka e. Tsy nanda azy a fa naririko teny foana izy. Ary tsy amelako raha tsy mihaona toy izao sika. Dia izao a. Everinao moa ry bary fa zakako ny mieritreritra fa efa miaraka amin'ny lisy ianao dia mbola miaraka amiko. Nefa dia noho ianao no sarahany tamin'ilay olon-tiany taloha. Tsy a. Vehivavy hafa, kerona sy malemy no azonao atao an'izany, fa tsy mialy mihitsy. Tsoriko aminao fa niraisiko tony zandriko io lisy io, ka tsy izaha mihitsy no irafy aminy aminao. Misaotra kiry mialy a, tena menatra andria. Sambatra loatra izay ho vadindrindra iandro any. Manana olona toandria. Na ninona re any tsy mba toandria. Voarepirepy ny rendrarendra sy ny filanino fotsiny. Ny olona ny tiaviko ty, zao ny ataony. Ny olona ny tia nefa mialy a. Ferekia. Inona ny tokony ataoko? Mbola tsy tara kira zao ndry no verina amin'ny rado a. Menatra azy akia. Sady tsy anaiky santsony izy. Rado ilay olona ny tia tamin'ny fony manontolo. Tsy mba ny tsara vela-tsy tamiko. Tsy sasatry ny nananatra tamin'izay nataoko. Nanarina izy matetika tamin'ny fahalavoko. Rado. Tsy ho say resaka aminao a. Vanga moa zany tsy vadin'ny rado indray zany mialy. Tena maizina amiko zany tantara zany. Inona re ty e? Zao ty mialy indray no amerina ny lisy araka amin'iny rado iny. Nefa dia vao omaly ny nisy an'ireny zava-dehibe natriany masoko ireny. Tena tsy nahabary an'lahy mihitsy ny tindray mitoraka tsiry bary a. Dia inona no ambaranao amin'izao toetra nalika sehonao zao ry bary a? Raha manana toetra nalika dia alika koa zany izay nanaiky niaraka tamiko e. Tena tsy misaina ianao ry bary a. Fa ianao no misaina. Misaina ianao ka hitanao efa manambady nefa nekenao niaraka taminao ihany. Misaina ianao miaraka amiko io nefa manana izany olona miaraka aminao zany. Tsisy dikany taminao akory ny saraka taminy rehefa niraviraviko vola sy nampirevireveko labera kely ianao. Toko anao ihany ny matimaty nanaraka. Na dia nanana ny volako sy ny fomba fampireveko anao azy ary lisy a. Rehefa tsy nanaiky ianao dia tsy afaka ny anery sy anolana olon-dehibe toanao io a. Fa noho ny mahakely sainanao dia nanaiky ianao. Ka iza ny diso amin'izany? Madama miteraka fito aza mbola kôtiny bandy rehefa tsy manaja tenako. Latsa sisa ny ataonao rehefa tratra ianao. Tsy mandatsa anao ary lisy a, fa mba misaina amin'ny manaraka. Ary adalako iny rado iny raha mbola manaiky ny iverenanao. Olona efa vitako matavy io. Dia samy ve nitakalo mba nitiavako anao e? Ampy zay e. Afa-po koa ngamba ianao zao ry mialy tamin'ny jonony nataonao tamiko. Mahery loha ianao ka tsy azoko e. Fa raha tratrako teo ianao dia na olakolako sy ny folapolahako.
anatra ho anao sy ireo mitovy aminao koa zao e. Ajao ny vadinao fa efa manambady ianao. Tsy hafen'ireo kapoakam-behivavy rehetra eran'ity tanàna ity ianao na oviana na oviana. Lasa koa fa eo nareo. Lasa koa ianao mandeha any ary tandreminy amin'ny sisy e. Lasa koa ny bandy e. Tena tsy hitako tsony kely miala izay fomba kasitrahako ny soa vitandry tamiko. Azadino ry lisy ilay teny nataoko tamindry hoe tsy izaho mihitsy no hivadika amindry. Fa naniko natao reny mba hahafahan'ny lehilahy kolambohatra toa amin'ny bary reny. Everin'izy ireo mantsy fa rehefa ravezina amina vola sy zava-pisotro sika vehivavy dia anaiky azy daholo. Nefa ny teniko amindry manomboko izao mahaiza mamindra. Ahitsio ny lalaka le andry. Raha ny anandranareo karazan-dehilahy isan-karazandreo ndry dia ndry no reraka voalohany. Misaotra kiry mialy dia ahoana k'izany izao momba anareo sy Rado? Tsoriko amindry ry lisy fa ny aina nandritry ny herinandro niaraka tamin'ny Rado ny aina sy nanandrana an'izany kisarisary fitiavana tamin'izany fa tsapako tena sambatra mihitsy. Na dia voafetra ihany aza ny seho-pitiavana azo naina tao. Fa tsy niaraka mihitsy ve izany nareo? Nefa dia henoko fa nijanona natory tany amin'ny foana nandritry ny herinandro. Na ireny oroka sy fifaminana nataonareo tany am-piangonana ireny? Ny soratra masina kely milaza hoe sambatra izay mafony aina ho an'izay tiany. Fantatro fa tsy hisy iny mihitsy ny olona na izay nahitany ireny fa tsy mpifankatia izay sy Rado. Eny fa na dia ndry io aza. Tsoriko amindry nefa fa voajana sy Rado izany hatramin'iny ka hatramin'izao. Reny fifanoroana reny kosa ne everiko fa na ny mpianada sy ny mpinamana aza ne amin'izao fotoana izao nefa mifanorika eo amin'ny molotra. Mialy nefa ve tsy latsa-pitiavana tamin'ny Rado ndry? Misaka vavavy ndry sa? Tsia, tena vokatry ny foko izany ary amin'ny foko madio no antaniko andry. Tsy misy olon-kafa atahorandry akoatrako mantsy raha te hiaraka amin'ny Rado ndry. Tsy mba nanana eritreritra izany mihitsy aky ary lisy eny fa na dia teo azy ireny rehetra ireny. Fa ny tsy fantatro arakaraka ny fampijaliana sy ny fankahalana nataondry azy no saika nampitsiry ny fitiavako azy. Tiako Rado ary lasa tiako be azy izy. Saingy tiako itoy bebe kokoa ny mahampinamana tena namana anay. Ny fitiavan'olon-droa ataoko fa ampianay ny herinandro ny dramana izay saritsary mpitiavana izay. Fa raha samy vehivavy ndriry mialy, aiza izany ndre izao no hody? Any amin'ny Rado ka mbola manana andraikitra farany aminy dia ny amerina amin'ny tenin'ny fanaovanay. Afaka miaraka amindry makany ary ve ahy? Tsy izaho mihitsy no hanana fahefana andraran'ny andehanandry andro lisy. Andao fa hiaraka sika. Efa sasamy andro koa izy zaiko. Fa ho aiza kindry no maika be toy izao? Andeha ho any amin'ny Rado akia misy fotoana tsy maintsy andehanako any mantsy. Izany hoe nydravina izany ianareo roa? Tsy midika hoe nydravina fa mba te eo aminy fotsiny Arono ahe, ndry ve nanatrika le antsatononkalo tamin'ny lady ariva iny? Tany aka, ahoana mihitsy moa tsy andehanako any na dia atao hoe nisy aza amin'ny fisarana izy fa ahoana kay? Nalaza beky iny tena tsy izay tsy niresaka niny mihitsy ny ankizy sy ny olona teo an-tanàna. Zany? Toa hoe nomeny filoham-pirenena maro-boninahitra mihitsy arono iziko. Mendrika azo an'izany kosa ki izy Ary marina ve fa toa hoe mialo no miaraka aminy? Tsy fantatro indray aloha ny amin'izay fa ndry ve tsy te hamaly sa mody tsy malaly matoa kita teraka ireny rehetrarehetra ireny dia efa mifampiresaka izay sy mialy Zay aloha fa mbola maika aka. Mba hafahafa indray izany fihetsika indry izany Ampy izay ny vita no avy sisa mpanjinina. Allo? Efa iny akia. Efa afaka 20 minitra eo. Eny ary. Misaotra antsika telo mianadana kiona amin'izao ora sarobidy loatra izao. Indrindra Rado. Izao tokoa ilay hoe 2 minitra tsy veriny tsony. Ny antony moa dia angamba efa niarahantsika nalaly ireny rehetra ny sio ireny. Tsy ameriny ireny tsony tsika fa izay andravonana no avy sisa no iarahantsika hijereto. Mpitarika resaka fotsiny anefa fa eo nareo roa. Ho an'ny lisy moa dia ny hoe soa lavo ahay amindra ary soa kenda ahay mitsako. Ho anao kosa Rado dia tsy nisy natao tsy ho diso hony fa ny fahaizana ny famelaheloko ny zava-dehibe. Ka eto araka ny fanarahantsika dia nindrana ihany fa tsy tompony akory.
vitantsika sy tody ny tanjona ka angamba sitrakintsika sy anao miaraka rady ny amerina ny teny fanaovantsika dia ny hoe fifanajana tao anatin'ny fitiavana madio. Misaotra anao ananaiky ireo fisandoam-pitiavana nataontsika ireny, na dia saritsary ihany azy ireny dia nahatsapako ny tena fitiavana teo anilanao, ary angamba tsaroanao ilay teniko hoe tsy andahoanao raha tsy milamina ny mombanao. Ankehitriny everiko fa milamina amin'ny ampahany izany koa dia mangataka ny tsodrano mba hanohy ny lalako indray. Toy izany koa indriry lisy dia misaotra tamin'ny famelan-drianao ireny tamin'ny fomadio tsy misy fiatsaram-belatsy. Indriny tena isaorako ry mialy satria tsy namela io olo tiantsika sindry io hitrosina na olavo amin'ny tany. Niezaka nanarina sy nanampy azy indry eny hatramin'ny farany sarotro indrindra aza dia nanekendry isolo toerana ny olo tiany mba hatateraka an'ireny fotoan-dehibe ireny. Misaotra kia, tsapako tokoa ny fovolamena feno fitiavana tao amindry. Amiko dia tsy manana ny olazaina betsaka mikasika ny hoavinareo sy rado afa io izy no tompo-tsafidy. Toy izany koa ny aminay sizy. Raha niraraka tsy azy rofiny ireny lasy ireny, ny sisa no ezahanao tsara. Ary misy antsiko ny diako ihany koa ireny voalazandry tamiko ireny. Mitodika manokana aminao ary rado. Nitisy nanampy ahy ianao, izany nangataka fisitahana taminao fa tsy anao akory ny nandroaka. Diso teo anatrehanao aho ary manaiky izany. Tsy hanery anao ity ahy nefa fa manana ny safidinao ianao. Nandratra anao loatra ny vitako taminao ka malalaka amin'izay safidinao amin'ny hoavinao ianao. Misaotra anareo roa e. Tsapako tokoa zao fa tena mpinamana ianareo, mpinamana sika. Ianao ry mialy no tena isaorako. Tsy voakosiko ataopoko mandrakizay ny zava-bitanao sy ny fitiavana natolotra ho ahy. Oraketiko atao anatiko izany ary indray andro any dia mbola hoarindrako soratra izay fahatsoram-ponao izay mba hodiny tinezaka vitanao tamiko. Mialy, efa nanaiky hatrany am-panombohana ny fifanarahantsika aho ary mitazon'izany hatramin'ny farany. Faneoko izany aminao nefa ary roporopy mivaingana dia atolotra anao ty fahatsorovana ity. Sarivongana naneo atika senao ny fandray tanany, ny fanampy tao anatin'ny sarotra. Ity ray soromialy aho. Isaky ny mijery an'iny sarivongana iny ianao dia ho tsarovanao fa dinitry ny fanampianao ahy iny. Ho anao kosa ry lisy asana mba fantatrao fa ny lisy no voninkazo tsara indrindra. Amin'izay mahasara azy izay anefa dia maro ireo lolo sy bibikely miaodiaody dia haka mamy aminy. Rehefa lany anao io fa io mamy ananana io dia mihamalazo izy ary tsisy lolo na bibikely andalo eo amin'ny tsony. Ko atao vianatra ho anao avinao reny lasanao rehetra reny. Mikasika tsikasy anao kosa dia mbola eritreritra aho satria mbola ezaka hamafa ny dinitry ny fijaliako sy ny dinitry ny fahoriako hatramin'izay. Rado fa raha tsy nidinitra ny voaka tao aminao dia tsy ho tonga tamin'ireny tanjona ambony be ireny ianao. Renareo teo ary ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe dinitra sanganasany Simon nomenjanahary Anjara Yantra Angeline niaraka tamin'ny Odilon Yadza Fister